Tsy maintsy averina le izy raisitsika ny apokalipsy toko voalohany aloha andininy fahasivy-ambin'ny-folo sy ny faharoapolo ihany. Tsy miala amin'io apokalipsy io tsika zany satria ho an'ilay fiangonana fito any tany Azia le izy. Apokalipsy toko voalohany andininy fahasivy-ambin'ny-folo sy faharoapolo ihany no vakitsika petsy fito amby efapolo sy roanjato testameta vaovao, boky farany eo amin'ny baiboly zany. Mamaky tsika amin'ny anaran'i Jesosy, miara mamaky tsika rehetra. Kosoraty izay zavatra efa hitanao, na izay zavatra ankehitriny, na izay zavatra mbola ho avy hatrizay, dia ny zava-miafina ny amin'ny kintana fito izay efa hitanao teny an-tanako ankavanana sy ny fanaovan'ny volamena fito. Eto amin'izay tsika miara mifantoka tsara. Ny kintana fito dia ny anjelin'ny fiangonana fito, ary ny fanaovanjiro fito dia fiangonana fito. Rehefa mahita fahitantsika na mahazo nofy dia misy hafatra ao anatin'io. Ny bokin'ny apokalipsia mahafanambarana anazy dia misy azy kôdy. Mila fantatra tsara ny kôdy. Fa eto zao manazava ao anatin'le fahitana ihany no milaza hoe ny kintana fito dia inona hozy izy? Anjely fito. Ary ny fanaovanjiro fito, fiangonana fito. Ireo fiangonana fito ireo meka izany ny kôdy menanareo dia hoe toetratsika ireo. Dia teo zany ny voalohany no anlazaina tao amintsika teo. Melohany ny dirako amin'ny anjarako raha dia andoha ataontsika ilay hira hoe Andriamanitra ohatra amin'ny maraina no ny antsokanao. Eto dia mampitarika antsika rehetrarehetra, tsy ny hira mihetsikehtsika na tonga anao amin'ny fanatrehan'ny fanahy masina. So dia misy ihany reto hoe Andriamanitra voninahitra, tsisy kôre eto. Raha izay aloha zany dia tsisy, tonga dia ndana mody. Tsisy akitehako eto, tsisy. Dia raha ozy izy ianao hoe tsisy akitehaka dia tsy hitanao voninahitra Andriamanitra, ndana mody. Ao tsara. Fa ny fanamiasana zany afaka miasa amin'ny fomba rehetra. Izay ny hitaritako antsika aloha ty amboalohany fa misy mieritreritra ohatry ny tehesona ry tompo. Andriamanitra manana ny fombany. Tokony ho tafiditra tsara daholo tsika rehetrarehetra zany satria tena fifadikanina ho an'ny fibebahany ty. Tsy midika koa zany akory dia hoe hira mampalemilemy petôly dia eto tsika izany. Fa ataovy izay ahitanao voninahitr'Andriamanitra. Andao ara tsika anao an'izay hira izay. Tsy maninona mipetraka ihany. Andriamanitra ohatra amin'ny maraina ny antsoko anao. Taninanandrano
ara misy ten'Andriamanitra eo amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo andininy fahaenina ambin'ny folo mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa fampianarana fandraisan-dahatra fanitsiana izay diso hitezena amin'ny fahamarinana. Timoty faharoa toko fahatelo andininy fahaenina ambin'ny folo. Hitaritsika amin'izao fampianarana izao andray amin'izay afatra men'ny tompo antsika. Fa ny ovaka antsika dia ny apokalipsy toko faharoa andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny sivy amby roapolo. Izay ny anjarako. Bokin'ny apokalipsy toko faharoa andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny sivy amby roapolo anankiray ihany. Eo amin'ny soramandry eo dia mahita antsika hoe miara-mamaky antsika hoe Tiatira. Dia Tiatira aloha tsy haiko ny dikany. Ery ambany ahoana izay ianao? Fanompompanahy. Fa eo ambany misy soratra hoe pédicatre. Any mivakitsika eo zany angamba ny loha fa mamaky ary tsika. Blasphémie. Lasitsika ara apokalipsy toko faharoa andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny sivy amby roapolo. Miara-mamaky tsika ary za mampirisika antsika rehetra amin'ny fifadian-kanina ohatr'izao tokony mitondra baiboly isika. Raha andeha hanao baolina zao ny olona anankiray dia tsy maintsy mitondra maillot sy gôdasy. Raha andeha hilomano tsy misy olona mandeha milomano zany manao palitao, costume fa maillot de bain no entiny ihany. Raha andeha hamonjy fifadian-kanina ianao zao dia tokony tsy tenenina hoe mbo mitondra baiboly. Io le lesoko amantsy. Mba mitondra baiboly rehefa akaty am-piangonana ary zany tokony tsy hoentanina intsony fa tokony efa voizina, tokony efa mandeha ho azy. Lasa ary tsika amin'ny anaran'i Jesosy ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Tiatira. Izao ny lazainy zanak'Andriamanitra izay manana maso toy ny lelafo ary ny tongony tahaka ny varahana manganohano. Fantatry ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finoanao sy ny fanomponao ary ny faharetanao ary ny asan'ny farany lehibe noho ny voalohany. Kanefa manantena aminao aho satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy Jezebela izay milaza ny tena no mpanona ny vavy ka mampianatra sady manoloko ny mpanompoka hijangajanga sy hinana hienana terina tamin'ny sampy ary nomeko andro hibebahana izy nefa tsy mety mibebaka amin'ny fijangajangana izy. Indro ampandamahaka eo am-pandriana izy ary izay mijangajanga aminy dia ataoko ao amin'ny fahoriana lehibe raha tsy bebaka amin'ny asan'ilay vehivavy izy. Ary vonoko amin'ny fahafatesana ny zanana ary ny fiangonana rehetra halala fa zany mandinika ny vosiny fo ary omeko araka ny asanareo aminareo rehetra. Fa aminareo izay sisan'ny Tiatira dia izay tsy manana zany fampianarana zany sady tsy mba mahalala ny ataon'ireo hoe sain-dalina satana dia izao no lazay. Tsy ho vesarikentana hafinareo kanefa izay anananareo dia tany mafy mandra-piaviko ary izay maharesika mitandrina ny asa avy hatramin'ny farany dia omeko fahefana amin'izay nitondrisa ary iandry azy amin'ny tembe izy ka norotoro azy toy ny fanorotoro vilany tany dia arak'izay efa nireseko tamin'indraiko ary omeko azy mikita ny fitarikandro. Izay manatsofina etiny ainy aoka izy ihany izay lazay ny fanahy ny fiangonana. Amen. Ray masino manamasinanay ny fahamarinana. Amen. Ho an'ny fiangonana ny Tiatira ny afatra. Ianao le Tiatira. Iza? Za. Fantatro ozy ny asanao. Ahoana le tenin'Andriamanitra eo? Fantatro ny fitiavanao, andininy fahafolo zany. Fantatro ny finoanao, ny fanomponao ary ny faharetanao, ny asanao farany dia be noho ny voalohany. Olona miasa zany le tenenina eto. Tsangano ny tana izay miasa hoe dia isan'ny teny foana hoe miasa inona? Eo ma tsy le alabaly eo. Asan'Andriamanitra ny resahana eto. Mpanompon'Andriamanitra ny resahana eto. Fiangonana ny resahana eto.
fa eo ambany eo amin'izay misy teny tena mavesatra kanefa dao ary zana nahazo an'ity tena ozy Andriamanitra fa maninona ny zany nahazo an'ity mananteny aho mananteny aminao satria ianao mandevitra amin'ilay vehivavy hozinay misy Jezebel mampiasany tena glisy kely zay mba mpifantoka anao Jezebel fa izy ary le Jezebel eo ambany eo le izy eo ambany ihany le valile kody le Jezebel teneny kosa izy le afatra satria fahitany io dia le olona milaza ny tenany hoe manino mpaminany ny faran'le fampianarana tato amintsika moa dia alora gasy tenenina ntsony hozy Jesosy hoe satria tsy fantatra ntsony izy na zany ny tena marina satria ao aorianan'le ozy Jesosy dia tsy maintsy voatarika ianao hoe tsy maintsy manaika dia ohatrany hoe andao aloha naka tena andao mihitsy aloha tena tandremana be zany le vehivavy zany mpaminany sa tsy mpaminany tsy mpaminany fa milaza ny teniny ary zay ny hevitra zay mantsy ny eo zany le izy hoe eo le kody fa mipotra ty olona ty tsy mpaminany akory fa miteny hoe za mpaminany any zany dia efa mipetraka lizy izy zay na teo hoe Jezebel misy Jezebel lehilahy fa sao dia afaka eo ny lehilahy afaka otsia zay mpanompon'Andriamanitra rehetra miteny zany hoe zange mpaminany nefa-tarina hoe mpaminany ny olona anankiray dia mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra aloha ny teneniny ary marina sy tanteraka eo ambany eo amin'izay tena zava-dozo ahoana le soratra eo ambany laza ny teny mpaminany vavy ka manino mampianatra sady manoloko ny mpanompoko teneny mafy rangaha teneny mafy dia raha misy olona miteny hoe tsy maninona le mijangajanga dia misy fanahy ratsy izy tsy maintsy tenenina io fa ny mahasosotra amin'le izy ohatra ny numéro mahazo foana le izy dia le izy ary zany efa fantatra fa ratsy dia maninona raha mbola teo izy dia mety misy teny zao aminareo mbo mandiny tena aloha andiny teny tsika rehetra mafy ty fatara anankiray ty ohatra ny mandahitra foana fanompon'Andriamanitra anankiray akateny fa hijangajanga hoana izy azy mezana rongale izy dia miteny ve ny tenin'Andriamanitra sa tsy miteny tsy miteny tsangano ny tana zay hoe miteny ny tenin'Andriamanitra miteny io ka rehefa nakateny izy dia niteniny azy dia hoe alaviry ny fanontaniana daladala miteny ve zany sa tsy miteny so dia tsy miteny ary zany tokony efa fanontaniana tsy fapetraka zany hoe dia ianao fa zany teny dia hijangajanga ary tomboka mihery aminao mety ve sa tsy mety ozy ny tenin'Andriamanitra hoe madisy hevitra anareo tsy fahalalànareo soratra masina satria any amin'ny Exodus 2:20 efa misoratra hoe aza mijangajanga dia tsy mety aloha zany le izy mety sa tsy mety sangano ny tanany zay resy lahatra fa tsy mety ry tompo ary inona raha no hanohizana an'le izy eo tsika za tsy ara-manangan-tanany hoe atsangano ny tanany zay mbola manohy eo indrindrako fa efa eta le tenin'Andriamanitra miteny io angeny zavatra resahana io zany dia mpanompon'Andriamanitra ngeza be io resahana io ao anatin'ny fiangonana anankiray io zany ary ny tena zavatra mitranga dia izao za ozy mananteny aminao satria ianao mandefitra
averina dia mba meo hoe nidikan'le hoe mandefitra tsy miteny samy miteny sasany mody fa nihinan-ke nidirany amin'izany fa aza mihena nidikan'le mandefitra zany efa mahita hoe tsy mety le ataon'le olona dia aza teny any rangava tsy manahirana sao dia mahasosotra ny fiarahamonina rangaha tena grave be rahavadina mpitandrina manao an'io satria vehivavy le eto a tompona andraikitra ao anatin'ny fiangonana io zany ianao ngeny tompona andraikitra voalohany ao anatin'ny ankohonanao e ka aza miteny an'le zanakao hoe aza mijangajanga raha ianao ara ny mijangajanga fa ny zavatra takian'Andriamanitra androany dia oka zay tapitra zaho tsy ampanangatanana hoe iza liala fa ery ambany ery ny tenin'Andriamanitra hoe ampandamako ao ampandrina izy marary izy zany tsy vitan'izay any eo amin'le tenin'Andriamanitra efa misy hoe mihinana n'le henana terina tany amin'ny sampy amin'izao fotaon'izao nge manomboka mivaly hoe tsy maninona rangava azo hoanina ihany le henana laina tany amin'ny famadihana manomboka vahatsika le izy manomboka tsy mentsika zay zany le mahatonga ny ray aman-dreny lehibe mitena dia le izy kosa raha dia tsy inonareo mihitsiny zany Jesosy tamin'ny voalohany izy nitomany fa zao izy tezitra aorianany tezitra fa maizana fandiganana ty misy sary anankiray teneniko anareo amin'ity resaka mandefitra ity aza mifosa olona zay hitanao zany fa manambady le olona dia hitanao mihitsy hoe mampiaraka izy fa tsy laina tantaraina iny fa raha anao asan'Andriamanitra anao a dia alaivo le olona azafady tompoko fa ianao ve tompoko manambady dia mampiaraka zay atao raha tena anao asa ianao fa aza hoe avinge hitako tary loza tsy hoe mifosa azy hita fa efa mifosa io ny dikan'le mandefitra zany hoe tsy nijoro ianao zay ny tentenana ianao tsy nijoro ianareo ihany any ny tantara ny anaty promotion any e dina tsy tenenareo an'le olona manahirana be nge le izy rehefa mahentatika zay ray aman-dreny mahita hoe rakotosorasoa tena pisipa kina tsy tenenareo azy fa tsy mety zany dina tsy mampetiny zany inona ny tantarana zany oara hoa dina ary ny tantarana le izy rehefa tsy andray andraikitra ianao e zay nge dika le zay mandefitra ianao le izy le mandefitra anio diso tena tsy mety satria tsy nijoro ianao ka io le hita fa ty tantara ty anankiray tataraiko aminareo dia tsy azo hoe ina ary ny tsy andraisanareo andraikitra zay mahita ray aman-dreny hoe misy mpianaka zay any dia rangaha dimapolo taona eo dia misampanompon'Andriamanitra izy dia ndraiky izy vavykely tena miroapolo taona zany anao io fa ny fahitana azy mpisipatra zareo dia tsy tenenareo dia izy rehefa avy eo rehefa nandeha dia niaraka n'andro dia niara-nitsofoka tao anatin'ny dosy dia tsisy ny teny mihitsy na ny ray ary hoe tsy mety zany dia le izy ny amboamboarina eny fotsiny tonga ty ampiangonana amin'izay le izy dia roviny zany mivaina roviny dia tsy arakaraka io rehefa ny taona 2024 raha ohatra ary zany tratry ny taontsika dia zao ny teonany ny ty taonany 2024 ty ho Jesosy dia taona ny famaizana sy fandringanana zay va hoe ripoko lozy ty nefa ny fotoana efa nomeny eto ambany eto nge hitanareo misy soratra hoe ahoana le teny ao ary nomeko andiny fa 1 nomeko andry bebahana izy nefa manenina tsy mety mibebaka amin'ny fijangajangana izy efa presizeny tsara eto tsy mety ary manahirana amin'le izy na pastera na hiraka na mpiandro tratra daholo dia le izy koa samiraka mandiny tena samiraka mibebaka olombelona ihany rangaha izy tsy fantatra tsony matikena maso manahirana be ange mahena zao tantara zao raha misy olona fantatra dia manao ana ray aman-dreny dia manao ana
miala avana amin'izay le olona anankiray olona fantatra dia izy dia olona hafa mihitsy io a ndry fa nga iny nivadiny eo fa tsy azoko ohatrany olona hafa le hitako toy ny anosiko zany manongo teny n'Andriamanitra fona rery tompo mety anina zany ka tsy mihitsy le hitako tao anaty fiara e tsy izy io dia le izy zao raha potsipotserinao zany le izy a dia zavy any tsy tianao zany lasa tsy tianao rehefa avy eo fa tsy mijery an'ilay tenin'Andriamanitra manitsinitsy ianao mety misy manao remise en question ary ianao eny tompoko tenin'Andriamanitra ange makaty amiko aloha zay vao aparitaka fa raha aminatin'ilay fampianarana antsika ny tsy andray dia inona no atao eto fa manina raha janona amin'izay io mesazy alefanao io foana efa iny nivadiko fa oka izay za nge tsy ampandangatanana amin'izany fa hitan'i Jesosy aloha mesazinao anatin'ny FB rehetra ny fatahoranao hoe azy hitako piraten'le vadiko le kontiko zany ny atahoranao fa tsy matahotra n'le fahefana lehibe anao afaka le bon very any amin'ny FB anao saingy tsy taterahana ndray any ozy izy Andriamanitra nge tena mpamindra fo fa tsy fantatra hoe roviana ary dia any amin'iny tsika ny tokony hoe misy zavatra tsy mety izany ary ny révélation satria le izy fanambarana amin'ny apokalipsia io tompoko le sain-daliny satana zay amin'izay le kody fa satana nge tsy afaka manankana antsika tsony tsy ho any am-piangonana marina zany sadiso feno ny fiangonana tamin'ny krismasy asangano ny tana zay mana fiangonana atao aminay tompoko dia efatra tamin'ny krismasy mila hoentina mbavaka mandritry ny 3 taona zany fiangonana zay fa ny akamaroan'ny fiangonana rehetra tamin'ny krismasy dia tonga atao na olona mpisoritoka na mpitsangatsangana ino hoe mba handeha koa izy koa mba ndray izy zany mba tehena izy mba tehena le fa mpamonjy ny teraka ao anareo ao an-tanàna ny Davida dia ozy zany mihitsy ry zany mihitsy ny ho an'ny olona rehetra ny famonjena dia manomboka mandeha izy fa saingy izao amin'izay sain-daliny satana andao ampiarahana ny asa fanompoana an'Andriamanitra sy ny fanompoana ny devoly ohatry ny sahirana be nahita teo anosy vehivavy rehefa nanao revoara dia mifanoroka molitra ary elaela dia ozy izy naray vehivavy efa zany mihitsy ny revoaranay zay aloha tsy hanao revoara ohatry zany raha tamin'ny andro taloha zany dia misy miteny ray aman-dreny ino ty ataonareo ary nareo afanay ohatra vehivavy tenenike zany inona ke nidiranao amin'ny fiainanay eo anao fa raha tena manana ny fanahy masy antsika dia mitena tsy mety zany mandeha amin'izay le publicité amin'ny télé lehilahy anankiroa fanoroka fa mody atao 10 secondes dia mandeha indray le sport dia mandeha indray dia vehivavy anankiroa dia mifanoroka dia mody atao 10 secondes dia isaky ny tena hoe efa lasa le sary ianao remarika ianao lasa manao zany ianao fa ampidirina tsikelikely le izy dia avy eo amin'izay rehefa avy eo ohatrany hoe tsy maninona raha pastera mihitsy ny lasa mampiaraka zay ny tiany ty tenena hoe aza manao an'izany fa tsy mety zany satria rehefa zay nataon'le mpitarika dia ny zanany rehetrarehetra nao an'izay noho izany zany andao le izy elana sa tsy elana mbola misy ny tena zao hoe alora nga amin'ny herintaona ingeny zay nge mahatonga ny tena hoe tena hoe le tenin'Andriamanitra zany ao arinan'le fampandranesana ny sitrapon'Andriamanitra amin'izay dia misy zavatra ho ataon'Andriamanitra zay le tenen'ny ray aman-dreny lehibe hoe vita ny fitsarana dia valim-pitsarana fa tsy hoe vita ny fitsarana dia ny fitsarana tompo dia tsisy valiny fa dinidiny tany hono fitsarana dia misy valiny tsy maintsy misy valiny ary io ny tena mampatahotra amin'ity asan'Andriamanitra sy ny fanarahana Jesosy ity hoe sao dia misy fanahany Jezebely efa mandehandeha ary
rehefa tsy mandray andraikitra ny tompona andraikitra amin'ny fiangonana dia aparitaka ny devoly eo e ka na be olona be dia be reo anatin'ilay fiangonana nefa mifanahavy-jangajangana sy ny fandropotsana satria miaraka foana ireo miaraka foana mifanahavy-jangajangana sy ny fandropotsana miaraka foana ireo tahaka ny fibebahana hoe tsy maintsy miaraka ny fifonana sy ny fanaovana voaly hoe zatsy merona tsona misy fanenenana zany a zay vao hoe zarangatsy anao an'izany tsona zay natao hoe fibebahana fa lasa tafajanony eo amin'ny fona zao nataontsika matety eny e fantatro nge fa tsy mety ny ataoko e amin'ny herinandro fantatro nge fa tsy mety ny ataoko e afaka ray volana fantatro nge fa tsy mety ny ataoko e ny aiko hoe afaka telo volana fantatro nge fa tsy mety ny ataoko e dia tsy mety le atao nefa toizana ihany misy zavatra fanapa-kevitra zany tokony hoe tena ialana ao anatin'izay fanarahana n'Andriamanitra hoe zamba tsy zanontsona ny atao hoe sain-daliny satana dia tena hoe fampianarana sandoka mampalelo amin'izao fotoan'izao a tady olanina eto amintsika tady olanina eto amintsika ny lalàna hoe tsy maninona iferahan'ny lahy sy ny lahy sy ny vavy sy ny vavy efa afabe tsy mety misy firenena ny andafy a satria ny lalàna rehetrarehetra zany mandaly eo amin'ny asamblera tsy diso ahoana moa ny constitution amin'ireny efa anatin'ny andro farany tsika dia ny lalàna lalena any hoe afaka mifokarongony amin'ny lieu public ny olona anankiray rehefa tsy manan-kirotana ka rehefa lany io dia tsy mahazo miteny tsony fa na eo ampiandrasana bisy ary izy mifoka ka tsy manan-kirotana dia mahazo tetedavina ampidirina tsy kelikely zany eo ilay fanambadian'ny lasiny lasiny vavavy dia mandeha amin'izay koa ilay rongony dia ny faran'le izy ange dia ohatrany hafahafa be zany nareo ve dia ohatrany tsy mahita hoe hafahafa be hoe alohany asanao asa fisoroana ve zany mpanompon'Andriamanitra dia mifokarongony aloha dia efa iny ty ataony ohatrany makafanay masina hoana izy inona koa ny dikan'izany satria izay ilay fampianarana hafahafa ny ampidirina dia mampalahelo le izy ampidirina tsy kelikely ary io sain-daliny satana io a mitovy amin'io ihany le tany amin'ny saedena rehefa nandavo ny olombelona nge satana e tsy tonga dia nitena hoe hany io fa ina nataony ina le nataony fametrahana fanontaniana hoe marina ve le tenin'Andriamanitra manao tantara zany mba ahitanareo azy ny tena zavatra nisy tsy za le satana fa miaina an'le izy zany bonjour Eve comment ça va raha izy tonga dia hoe zany satana tsy zany nono ary Eva zany fiazoana Eva hitanao zany a so zany le izy fa vo niditra le fifampiresahana niditra mipozy menarana zay mampatonga hoe menarana ny satana fa rehefa nandeha amin'izay izy dia mitantara avela ny tantary Eva fa tonga dia mametraka amin'izay izy laingy zany ary izy tsy mibetraka izy tsy miteny hoe laingy zany laingy zany Eva tonga dia nitodika n'le voankazo ohatra ny tena marina vo nindray mandeha tratra fa ny tena marina ny sain-daliny satana tsy Eva ne nikendreny fa izy Adama ny tena nikendrena tamin'le izy fa manadaboana ny satana dia Eva ny nampiasaina efa nytanina mperaka asa izy ny doty tao amin'ny saedena Adama saedena fanontaniana ihany fa fantikitenenina mila mitandrina tsika dia nakany amin'ny vadiny izy hoanty ponty dia ozy lehilahy finony ty efa fantan'izao le didin'Andriamanitra tsy azo hoanina io fa rehefa miteny le vady dia any dia misy fotoana olombelona enotsika no Andriamanitra zay mahavoafitaka tsika ndao tsika tena iverina n'Andriamanitra raha mamitina zany dia zao a tena raha mamitina fa marina ny anjara
tsy mandahany mpaminany rehetra zay tena hitenenan'i Jesosy fa aza hoentina zany anatanterahana ny sitraponao manokana. Ny afantarana hoe tsy matitra ilay mpanompon'Andriamanitra mitondra hafatra dia zavatra mifanohatra amin'ny tenin'Andriamanitra, mifanohatra amin'ity baiboly ity. Tsy mampaninona intsony atsika zao no mahita mpanompon'Andriamanitra manao zipo fokely, pataloha zany moa dia efa fiangonana ihany tsy pataloha zay. Dia rehefa tenena da azy idiranao raha ka zany fa ianao nitery saina tsy miteny ty zao za mitingeny mivavaka dia ozy Jesosy hoe tsy maninona eo dia ndana ary ny fandokoana ry tomponay dia lasa ohatrany hoe tsy mampitehiteny intsony kanefa rehefa tsy teny ary zay dia iza ny teny dia nefa raha n'ilay izy matahotra fa sao dia maka coin fanahy masina. Maka coin io rehefa maka coin izy dia hiala izy rehefa avy eo. Tenenina anao tsy miaina, tenenina anao tsy miaina, tenenina anao tsy miaina, hiala amin'izay izy. Ka rehefa miala moa fanahy masina dia iza mpanjaka eo tsy fantatro ianao no mahalala an'ilay izy. Izay no ilayntsika hoe andehantsika tena olona amin'Andriamanitra. Olombelona ho tompo tsy mendrika ny anonona ny anaranao ary hitsangana isika. Ampimitsy ny masona olombelona ho tompo. Olombelona ho tompo tsy mendrika ny anonona ny anarana efa vonona ho ano ifona ho tompony be makao an-trano olo tompo be fity olo tompo be fity bakakanonany fantatrao fofanany ny olonao tety ankehitrino mamela ny eloko zay vitako o mamela raha fitinina riavana ny miafatra voalohany mety ny pasteur Njato sy miafatra ny faharoa mety ny pasteur Ezoa tamin'ny fotoanandro ny fifoazana voalohany tany Sotanana na ny fifoazana teo aloha tsy mahazaka mahita ny fahotana na ny fahadalana nataon'ny namany fa mandray andraikitra miteny mananatra ampitiavana. Amin'izao dia efa vitany hoe hoeto ambavaka sisa satria matahotra ny teny satria mety mahatolotolotra anao io olo dia tsy voateninao tsony, mety ambonino ianao io olo dia tsy voateny tsony. Dia amin'ny fifoazana amin'izao dia fifoazana tsy mahateny tsony, fifoazana mitapimbava mahita ny faratsiana. Dia hoy Estera hoe ataoko ahoana ny fijery loza anjony fireneko. Tsy maintsy mitsangana tsika fifoazana riavana, tsy maintsy mitsangana. Mangatao anatina vavaka Jesosy ajoroy amin'izay manomboko zao anana fitiavana dia hiteny ampitiavana, tsy le miteny mandratra fa miteny ampitiavana manoloana ny fahadalana hitako amin'ny namako, fahadalana kito amin'ny piraitam-po amin'ny fiangonana. Tsy maintsy mijoro miteny ianao riavana satria zany ny mahafifoazana, zany le fitiavana voalohany lehilahintsika samy mivavaka amin'izay. Mangata hery amin'ny tompo Jesosy za le tsy nateny miombonota ihany ny dikan'izany, miombonota ny anaran'izany. Raha hitanao fa misy olona manota latsaka dia hoy ianao hitondram-bavaka fotsiny tsy anao ianao manao an'iny, tsy anao ianao manao an'iny fa hijerijery fotsiny ihany. Mangataka feokira ianao hivavaka ao anatin'izay tamin'ny alalan'izay teny izay nirenesinao zay samy mivavaka. Iaho tsoa mihitsy ny Jesosy hoe za zany olo zany tsy nahateny nanoloana ny zanako
misy tsy mahateny anjana antsony hoentiny ao an-trano ao ny lehilahy tsy mahateny anjana antsony satria io zanany io mamelona ao an-trano ao manana didy anao tompoko mitenena foana na iaino izy na tsy aino afafahazo foana ny vona iaino izy na tsy aino zany natao hoe fiangonana voalohany ry havana fiangonan'ny Filadelfia tsy maintsy miteny ijorotsika mahatonga ny tanànantsika maloto mahatonga ny tanànantsika maimbo ry havana satria tsy misy tsony le olona mijoro miteny hoe azariny eo io fako fa manaiky na tsy manary fako teo azy ianao na tsy nanota azy ianao na tsy nijangajanga dia hoy soratra masina hoe miombonota aminy ianao samy mibebaka ry havana taovy ny fivavahana taovy ny fivavahana Jesosy tena misy secret be dia be amin'ny fiangonana fito ny anakorosy anankitelo zay ny hitanay teo manongo teny zay Jesosy tena tsy maintsy mibebaka zay fona aminao tompo fifoazana tsy nahajorotsony mpanompon'Andriamanitra tsy nahajorotsony mety tsy zay tokoa no mijangajanga any amin'ny fiasanana ihany fa manaiky le namana io mijangajanga tsy mba niteny na dia nindray mbavakory ary hoe tsy mety ale io ataonao io fona Jesosy misy mangalatra hatrany am-piangonana aza Jesosy misy mangalatra tsy mahateny an'izany zay fona Jesosy mamindra fo tompo verina aminao zay Jesosy potika ny fiangonana ohatra ny olona tsy azo tenenina daholo tsony ny ray fiangonana tsy mahazo ao fampiteniteny tsony aty am-piangonana samy manao zay avonjy ny ainy nefa zany ane Jesosy ny tena sitraka hoe raha misy namanao tratranao manota atsoy any amin'ny mangingina izy dia anaro tsy vitanay tsony zany Jesosy tsy vitanay tsony zany na za manokana ra Jesosy mahita mpanompon'Andriamanitra mijangajanga mahita mpanompon'Andriamanitra mandeha hoe tena hoe mifanenamiko za ndray mimenatra te hitsoka aminy tsy mahajoro fona Jesosy fona ortompo be fity matatano zany fantatra hoe fanany ay tsy zay le tsy nanota iny ihany fa tena niarany ombonota fahotany tratra ny sain-dala ny satana fomba Jesosy averitsika le tena olombelona malemy zany olombelona zany malemy tena malemy tsika riaka tsy nahajoro mangatahery amin'ny tompo Jesosy ajoro amin'izay manomboka androany atefy ao amin'ny fonao ny tananao taovy tanakandro izy lunao tompo tsy mendrikany anonona ny anarana nefa vononao any ndao atsangana tanatsika ortompo be fity iny tanana iny Jesosy raisony atsangano reto mpanomponao reto omeo hery zay Jesosy omeo hery zay hijoro manoloana ny faharatsiana hiteny manoloana ny zava-doza manjony tanora iny tanana mitsangana iny Jesosy raiso amin'izay raiso Jesosy o mamela sotra Jesosy amen mahazo mipetratsika minao ry havana fa nandray zavatra aloha ianao tao anatin'izay fotoana zay ary aza mana mahafofa raiso hoe
zay rehetra mangino ny tompo aminao mety zavatra be da be ny resahana fa raiso a zay amangino ny tompo aminao mba hampanangatanana kely hoe azafady tokoa izy tamintsika satria tao anatin'ny tselam-panentanana hoe mitondra taratasy de le mitondra taratasy fotsy satria ilaitsika manko le izy mba tsangano hoe ny tanana re toko zay mba nitondra taratasy fotsy atao ambony tsara zay taratasy fotsy a de zao a de engany ianao a mba ho marina tsara rehefa nitondra le taratasy fotsy ianao a de mba tsy mandray a an'ity zavatra zarain'ity mbola tsy zaraina aloha tontonay vao a misy zavatra ho zaraina amintsika refeo sady manomana ny fanatitra tsika aloha fa eno tsara aloha ty zavatra ty any amin'ny farany io a vao tena ampiasaitsika fa mba tsy ampikorotana dia ho zaraina meloa itya zavatra no imprimenty betsaka loatra tsika zay isorana an'Andriamanitra satria tena tsy niantso anefitra fa efa feno ny premier étage a feno ny deuxième étage a rez-de-chaussée koa rez-de-chaussée zany tsisy a tena feno tsika any tokantrano koa manaraka be de be tsika rehetrarehetra de tsy ampy ny tena tsara hoe manana ray avy tsika ka izao a misy taratasy ho zaraina amintsika any misy soratra ao anatin'io ao an'izay mahazo zay a tsara ao Andriamanitro any amin'ny farany io vao a azavaiko za no mitondra fanazavana an'io a fa rehefa azonao aloha le izy a de zao a aza mifantoka amin'iny zavatra zarain'iny raha eo akaikinao le olona nitondra taratasy fotsy a raha eo akaikinao le manana taratasy fotsy a de zao omeo azy aloha jereny a de mba adika ny moramora ao le izy miala tsindra toko fa tsy ampy a lay taratasy tsika tsy ampy ny fitaovana sy nety manana tamin'izany rehetrarehetra zany ka dia ho zaraina lay izy manana stylo daholy anaka penina manana daholy zay any amin'ny farany hoa any amin'ny fandraisana anjara farany a vao tena miasa iny fa tsy mifantoka be amin'iny a isika misy ihany koa nefa isika zay a tsy nitondra taratasy fotsy a de ho zaraina taratasy fotsy misy zany itsika mety ahazo taratasy efa imprimé de misy tsika mety ahazo taratasy fotsifotsiny fa aza atao mampalahelo anao zany raha izany zany ny mampalahelo anao eto hoe tena mba miangatra ny kiony ane tsy imprimé de tezitra be noho iny ianao mody mahatiantoka ianao to manina tsara hoe mahatiantoka ianao hoe de tsy nyzaraina n'le misy soratra mihitsy zay manavakavaka mihitsy ndre dekony reto mahatiantoka ianao zay a fa efa mpantenenitsika mitondra taratasy stylo a fa raha ny tena izy ary a tokony tsy lisy an'ity ka de ho zarainy dekona moramora izany taratasy zany dia anao ny fanatitra tsika fanolora tena ianko tompoko ny fanatitra eo ampitoerana eo ihany tsika fa manao a irambavaka mety ao anaty vavaka ianao fa domin'ny olona kely hoe iny ny fanatitra de zao arotsay moramora fa mitoiza foana ao anatina vavaka toiza foana ao anatina fanoloran-tena androany fibebahana de fanatim-panonerana nataotsika manonitra de zay fantatra hoe tirangany any tena hanonerako ny fahotako a dia ataovy za fa tsy maninona eto zany tsy misy hoe montant na hoe zavatra ny ary ty tsy fitadavam-bola averina zavaina amintsika iny hoe raha ny tokony izy tsy nasiana fanatitra fa ny fanompo-pivavahana tompoko ny ivo ny fanompo-pivavahana de anankiray a de tsy tahaka ny fanompo-pivavahana izay ny fanompo-pivavahana iny de ny fanatitra no ivony zany de natao ray monja tokana monja izany fanatitra zany a de ho tatazany dekonina iny a de eny koa ny izaran'le taratasy a ho an'izay tsy manana ny dekona atrahany ambany any de raha tsy nahazo mihitsy ny ianao a de tsy mikorotana be mihitsiny fa miteny moramora ny dekona hoe izay mbola tsy nahazo a de alamy ny dekona moramora eo a mandra-patonga ny eny am'le toro a izany azavaiko farany a iny taratasy iny mamarana ny fibebahantsika fa le teo mbola fampianarana fotsiny a fa any amin'ny farantsika fibebahana ranoray fotsiny no ataotsika tamin'le zavatra noenotsika rehetrarehetrarehetrarehetra teo zay a ka manasanao zany mba aritratra amin'ny farany a amin'ny efatra tsy maintsy tapitra zany rehetrarehetra izany le taratasy iny zany ny mamarana iny ny fitina ny zavatra ny resahantsika rehetrarehetra teo ao anatin'izay a
mangataka ny mpiantsa fiderana no amira hoe iverina aminao ary ray koa ifatro iverina aminao le an'ny fefina ataotsika iverenatsika mihitsiny a eo atongotro ny tompo a izany hoe ira izany ka dia anao ny fanatitrytsika izany ka dia mipetraka ihany ianao fa tsisy procession akory a dia samy manolotra ny tenany a ho an'i jesosy zany zay manome ampifaliana ry havana zany no ankasitrahana indrindra rirako toizy ao anatina vavaka ianao natiram-bavaka trotrakinyota matoky ny fosisa Turuju buanau tuku isani tenaku nyara kami ireu aku tuaku sakambimu sifimu amin sajina bayaru tamba gelatra Ariana sitena sundina amnyalina mety la rehetra zapakurana nao jerikinya fananenina mafy menina mafy zao raiko matatsaka Valire Ramavisi Azunawata Asasami Manari Teu Davitaku Saya Nefi Saya Fifadian-kanina
mandra-piandry ny voady raha misy moa dia aleo ataontsika hoe ry Jesosy fitiavana efa trotraky ny ady saina vao nahalala na tsiaro anao ry tompo efa reraky tsika iverenantsika ao amin'ny tompo daholo zany rehetrarehetra zany ry havana na dia reraka aza na dia ao anatin'ny ady aza na dia tahaka an'ilay zanaka adala aza mbola tiany Jesosy foana ianao a iveriny ao an-tongony ataontsika aza varina amin'ilay taratasy aloha Trakini ady tsaina fombana tsiarana menatra tsisay mitaraina ry Jesosy fitiavana Trakini ady tsaina fombana atsiarana ny tompo menatra tsisay mitarana ry Jesosy fitiavana Tambi safu lunase Chinawi dinjaku Elitapa kufanu vidika Lafuta minirana midena Malala kutafuni elinau Aza kumanesi fakabana Etilu na izau tuturizau Fafani bana tena saina sifanau Rea kulai tanabukufu Iyani wanina na wanini fuku Faye wanina na usini tulu Kuluku Yoduma tsara Jesu Faye wanina na usini tulu Kuluku Yoduma tsara Tsara ry havana ny mampita izao afatra izao avy amin'ny ray aman-drenitsika ny amin'ny aliny 2 volana Desambra satria nisy ampiangonana misy fiangonana maromaro eto nisy ampiangonana dia fanaotsika misy fiderana melohan'ny afatra ka nanafatra ny ray aman-dreny manomboka mankatotsika io fa ao anatin'ny fotoana tsy haiko na miditra amin'ny 7 na miditra amin'ny 9 nareo any fa isika eto hiditra amin'ny 7 manomboka mandra-pahatonga ny amin'ny 10 satria
midina any ambany misy le fibebahana dia tsy asiana hira mihetsiketsiky na mitehaka na hira manetanetana fa ao anatina hira fibebahana trany no ataony ka entanina ny mpitarika fiderana rehetrarehetra mba anaraka izay toromarika nomeny ny ray aman-dreny fahankatoavana anomboka hankatotsika dia mba anaraka izay toromarika izay isam-piangonana ny FPVM maheraka Madagasikara hatrany ampitan-dranomasina dia mba manaraka izay toromarika izay hoe tsy misy ny hira manetanetana fa hira mitondra ho any amin'ny fibebahana hatrany aloha aleo tompoka mandrezatra mibebaka mba azo famondram-po toy izay hoe ndao rangaty sy rarahina any zany fa ndao zay ataontsika ihany dia marina ny teniny teo hoe ho inona ny ahazo atsika izany ka dia samy iaina ao anatin'izany tsika samy eritreritra ao anatin'izany tsika mbola anao hira ray aloha tsika mialohan'ny atongavan'ny voady hira ataontsika dia ny hoe ara-fiasonota maro hitanty efa karakaina ka iova endrika izany rehefa vonony anareo mpamaky voady dia miakatra atatra ity tany endrika na izao falakiny retraretrany sy trotrakiny aloto amorony o Jesosy o Jesosy yo andry amanitro avao sindray otolay tao hoe tena fay amorony fomaty oa o Jesosy yo andry amanitro avao sindray otolay tao melohan'ny diratsika ny andin'ny faharoa dia zao rehefa jerena ihany ko tsika FPVM mety misy fiangonana hafa ato fa tsy maninona dia zao sika koa tena lasaka mihira mihitsy marina zany sa tsy marina zara raha nokatra ny vavy io misy fa izao ao anatina fotoam-bavaka tsika ka tsy mihira mafy dia ino mahatonga an'ilay toromaso tonga zay dao ary ampiaritsika ka ny hira rehetra zany tsy eto ihany fa rehefa mihiritsika dia ataovy mafy amorony fomaty endry avana lala rehetra ny tompo nisy tenin'Andriamanitra foy izay zaraiko antsika manao hoe tiako ny tompo izay tia ary izay fatrapitady dia ahita arava rylaina soavina tonga soa eto amin'izao fiarana mivavaka izao manasa antsika mpanajana indray iain'ny voady masina na ny fijoroana vavolombelona misy filazana maiky tia tompo izao madame Edvise mpampianatra sikolalahy teto amin'ny FPVM Taninanandrano dia mangataka fanampiana amintsika mpiara-mivavaka noho ny tsy fahasalaman'ny zanako ao amin'ny centre Croix Rouge tsara lalàna porte 40 réanimation mbola maro ny fanafody vidiana dia mila raha maika be
nefa ny eo am-pelatanana tsy misy intsony misaotra mialoha izay afaka manampy azy ho tahiny jesosy daholy isika. Voady masina tsy misoratra ray alina ariary, voady masina manolotra 270,000 ariary ho an'ny fanamboarana ny bon. Tsy misy soratra voady masina fisaorana ray alina ariary. Tsy tia jesosy ny ampahafolo-karenako mangataka aminao mba amindranao fo jesosy ny zanako afaka tamin'ny taonako rehetra ao manolotra vola 375,000 francs omena ny dadarandrenatoandro ny 200,000 francs ho an'ny fifoazana 100,000 francs ho an'ny pastera José Alain 75,000 francs. Tsy misy soratra ray alina ariary. Jesosy hoe mifonao fa tena reraka ao Jesosy fa ity ny azo fijaliako fa hoetiko eto aminao Jesosy fa tena tsy zakako intsony Jesosy vonjeo tiako ianao Jesosy. Amen. Manolotra vola 2,000 ariary. Misaotra Jesosy tamin'ny valimbavaka rehetra menao sy ny famindramponao manolotra vola 5,000 ariary anaovana amin'ny asanao dia mba tahiny fianarako rehetra. Misaotra Jesosy. Amen. Malaky 3:10 apahany omena fahendrenao Jesosy dia omenao fahendrenao Jesosy dia vita ny ampahafolony mandrakizay. Mety ve tompoko raha atokako andehanako anatanterahana ny asan'Andriamanitra ny ampahafolony ray alina ariary. Soran'i Jehovah ary fanahiko aza misy adonona fitahina rehetra ty Jesosy misy rakom-panorenana atolotra anao mba azon'ny ankonako famindram-po amin'izao fibebahana faran'izao mba hanerana izay natao ka tsy mifanaraka amin'ny sitraponao manolotra vola 2 ariary voninahitra dia n'Andriamanitra irery ihany. Amen. Misaotra Jesosy fa mbola afaka mamonjy izao fifadikanina izao izay kely mianaka mamindrampo aminay ary mamelany olokay pendry manolotra fanaty-panorenana 2 alina ariary tsy misy soratra ray alina ariary. Apokalipsy 3:8 fantatro ny asanao indry efa nasiko varavarana mivoy ao anatrehanao ka tsy misy maharombaka azy ho an'ny pastera hery zo rahandria tsy andandrana tahiny Jesosy ianao manolotra vola 2 alina ariary fanaty-panomerana 2,000 ariary. Alahady mitandrina pastera raha mahefasona fampinona vady sy ny zanany manolotra vola 2 alina ariary. Mpahafolo-karenina 5,000 sy 4 alina sy 1 ariary ka ny 4 alina ariary ho an'ny dadarandrenatandro, ny 5 alina ariary ho an'ny pastera any ambanivohatra, 2 alina ariary ho an'ny pastera Maefa, 2 alina ariary ho an'ny pastera Erika, ny 5,000 sy 1 alina ariary ho an'ny pastera Sahirana. Dia izay indray ny voaditsika misy 5,000 voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Afaka tsy manao photocopie tsika fa le taratasy fotsifotsy no raisitsika fa mbola manana fotoantsika mandika reveo aza mifantoko amin'iny taratasy iny fa ajanony aloha fa mbola misy zavatra be deabe aho tokony norentsika vao mifantoko amin'iny taratasy iny aza manana eritrehitra nda hidina any ambany fa misy taratasy fotsy ihany koa afaka zaraina amintsika izay tsy nahazo raha mbola tsy tapitra raha mbola tsy tonga ny fanatitra dia andao aloha toizantsika le irahateo firifiry nefa lasa tsy mba nanam-poa betsaka tokoa zao nefa lasa tsy nanam-poa amin'izany ndao iomantsika rehefa aveo dia misy mpanompon'Andriamanitra hitondra manokana ny afatra izay nampitondra ny dada moa zany hoe reto no tenenao satria ny ray aman-drenitsika moa dia amin'ny farika ambitelopolo ny volana desambra izy vao tena hiteny izay afatra Jesosy ka dia mba tena tsy etsiketsika intsony alohantsika ndao ary. Firifiry no efa lasa tsy mba nanam-po fa ny eto an-tany de le vonasilo ny tenany ny fiainana kadiko fadirano amorony fomadioa Jesosy Jesosy yo andriamanitro kavausindrai udulai tawe tenafa amuruni fumatiwa Jesus yo andriamanitro kavausindrai udulai tawe tenafa
faiza tozana ianira andriamanitro iriko fatratrayana anizay tsy mendrika ato anaty kosasa mazoakana sy fanahy vaovao amorony fomadioao jesosio andriamany araka ny nambara tamintsika teo moa zany dia ao arina koa dia hitsangana mpanompon'andriamanitra hitondra koa ny zay rehetrarehetra toromarika raisintsika aloha dia anolotra ny fanatitra ho an'andriamanitra tsika zao androany moa tena tiako ianao hoe iaino tsara mihitsy hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany zavatra rehetra fa ao anatin'ny fanatanterana ny fanompona koa dia efa fibebahana nitendrena voa eo a zany hoe atolotra anao ny fanatitra dia atao vira milamina ozy izy le niteny amiko dia ozy a tsika rehefa manana nira mahazatra fanao amin'ny fanatitra ka sao debedy dia ozy izy hoe ekeo ny fandaminana dia ny fibebahana dia ny marikinina tokoa ny fanarahana ny fandaminana zay ny tena fibebahana dia niteny hira anankiray izy hoe tia ny hira atao dia taitra kely ataminanao an'izy zay le manana ny ao anatintsika itsika fa ny olona ny bebaka dia ny mandany tena anao ny sitrapon'andriamanitra dia ho ataontsika ty hira ity ekeko tompo fararany zao raha toka atolotra anao ny fomitempo ao anatiko ao a dia omeko anao anjaka atao tsy mendrika anao nefa tompo ekeo fanatitra velona ho anao a ny volako mety ho lany syloha fa ny mandrakizay teny fo dia zay zany no alorantsika ny fanatitra androany a ary ataontsika milamina tsara ataontsika mifofy any fibebahana ary amin'ny feny fanolora tena mihitsy a zany a fanolorana ny fanatitra zany a hitsangantsika anao an'izay izy ekeko tompo farariniza raha toka atolotrana ny fomite ho ao anatikoa dia omeko ana hanjaka tsy mendrikana nefa tompo ekeo ho fanatitra velono ana ny volako mety lany sy olo fa ny matraky telefo voninahitra ny ho an'andriamanitra rery any halleloia masina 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 jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra amen afaka mahazo toerantsika ya dia ho fandraisantsika ny mpanompon'andriamanitra manaraka dia mbola iarahantsika mihira ihany koa la hira iny hoe tiako loatra tiako loatra tiako loatra ianao jesosy tsy maninona ndao mbola iaraka hitsangan'andriamanitra koatsika ho anatin'izay ambarao amin'i jesosy ny fitiavanao azy ary ataovy amin'ny fonao manontolo sy ny fo madio tanteraka izy Lotte fitiavana Izeso Mabilota Ewanilana Navitini aina Ravo nefana Dina piwai tuku
mitovy amin'ny fonao zany izy eo anilany any tena tsara ianao toy izao dia no jesosy fiainana tsy maintsy misy setra tsy maintsy misy miady fa ampo anao ny fahasoavan'Andriamanitra atsaka amin'ny tananao fameza toky an'Andriamanitra ifikitramina zikisinga amitana yafatsiandamiteja taovy mafy mivelo raminao voninahitra aneo an'Andriamanitra rery any alleluia masina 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 Jehova tioko maro miendriky ny voninahiny tany rehetra amen miara-mipetraka daholotsika toko ny eto amin'ny FPVM mafoy be Taninanandrano dia faly tena mpitiavana no iarabanantsika rehetra tonga amin'izao androany vavaka Fifadian-kanina izao na ny any amin'ny rihana voalohany ny rihana faharoa eto amin'ny rihana fahaefatra ary mametraka ny fialantsiny ho antsika any amin'ny rihana voalohany sy ny faharoa no ny fahatarano ny fahatongavany ny sary no ny fandaminana maro izay no tanterahana miarabantsika rehetra na tratran'izao 3 andro melohan'ny farany taona izao tsy haiko ianao raha ohatranahy fa tiano anisan'ny mampitebiteby raha samy fiandrasana an'izany atao hoe farany taona izany mandritry ny taona ny ainako tsy mbola namonjy krismasy ka tsy nahenotsotra ny tany am-piangonana tsy haiko ny amafin'izany aminao fa tena mafo zany mety avy any amin'ny fiangonana hafa ianao dia nandray tsotra ny tany fa raha no anay teto Taninanandrano maina ny molotra miondrika ny loha fa krismasy nefa ny andro 3 andro melohan'ny farany taona na mafisy ny dadan'ny fihetsonany izao vavaka Fifadian famindram-po amin'Andriamanitra atsika rehetra avy any amin'ny fiangonana ivelany raha mbola tsy naheno toroteny nataon'ny dada tamin'ny krismasy ampanajana no angatahako atsika tanandroa mba samy hiainao an'izany daholo ary na ho atsika tao amin'ny fitandremana Taninanandrano hatrany ampitana ranomasina any amin'ny toerana rehetrarehetra any niverena amin'ny aino aniny toroteny manomboka any amin'ny fitariana ny toroteny ny fampibebahana nataon'ny ray aman-dreny afatra nampitondrain'i Jesosy ho anazy zany tamin'ity krismasy 3 ty rehefa fampiresaka tamin'ny dada ny amin'ny vavaka Fifadian-kanina androany miandalo ve dada na dia hitondra teny kely ary mba hiaraka aminay ny afatra napetraka dada dia ny hoe efa niteny tamin'ny krismasy aza vela hiteny tsony
fa ampy ny teny rehetra nylazaiko ary lazaon'ny olona raiso reny teny reny samy miaino ndre mandeha mijery ndre mandeha an'iny dia raiso ino ozy izy dada ino ny afatra Jesosy fa tesitra Jesosy tesitra Jesosy tsy miaino ny mpanompony tsontsika tsy makatony teny tsontsika tao anatin'izany toriteny izany namanginy Jesosy any dada tamin'izy tany lareny ao fa tesitra Jesosy raha nyteny tamin'ny dada hoe amon'olontsika pastera amon'olontsika tonga ny fotoana androany vavaka fifadian-kanina afatra ny nalefan'ny dada toke ho jerentsika voalohany ao amin'ny Jeremia 9:3 vakitsika ny 5 hatramin'ny 7. Jeremia 9:3 ny 5 hatramin'ny 7. Iara mamaky mafitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary Jeremia nandidy amin'ny baroka hoe izao dia voazona tsy ho afaka mankany an-tranon'i Jehova fa mandehana ianao ka vakio anatrehany vahoaka ao an-tranon'i Jehova amin'ny andro fifadian-kanina ny tenin'i Jehova izay efa nosoratanao avy amin'ny vavako ary vakio eo anatrehany Joda rehetra izay tonga fa any amin'ny tanànany koa fa angamba samy mamaky mafy amin'ny anaran'i Jesosy fa angamba ny fifonany hoborahany eo anatrehany Jehova ka dia samy hiala amin'ny lalany ratsy avy izy fa lozany sy fantezerana sy fahavinirana izay nolazain'i Jehova amin'ity firenena ity. Tonga monjy ny vavaka sy ny fifadian-kanina ianao androany farany taona mandritra ny taontsika mamakivaky ny taona anankiray rehefa kaiky farana ny taona dia samba manantena ny zavatra tsara na ho an'ny tena ny tsirairay avy na ho an'ny ankohonana na ho an'ny fiangonana fa ho atsika kosa eto anivon'ny FPVM zavatra sarotra ny andry antsika tamin'ity taona ity aza eritreretina ho inona izany fa nitokana dia izao tian'Andriamanitra ianao fitiavan'Andriamanitra atsika mbola ampitenenany amin'ny alalan'ny dada randriana atoandro hoe mibeba ianareo fa ny fahadezeran'Andriamanitra sy ny fahaviniran'i Jesosy efa miandreo zany alohany natairan'ny dada tao anatin'ny nofony raha niresaka tamin'i Jesosy dia Jesosy nanatsoka ny sabatrany andeha natsatoka ny sabatra amono olona anankiray dia taitra ozy izy dada ny fahadezeran'Andriamanitra ny fahaviniran'Andriamanitra no andrahana antsika amin'izao fotoana izao hibebaka voalohany indrindra napatesitra an'i Jesosy dia ny tsinenontsika ny afatra nampitondrainy any dada betsaka ireny fa ny anankiray izay hotsindriny eto dia nitenenany hoe samy daholo mba manontany an'i Jesosy hoe tsarao Andriamanitra zao tontolo izao rehefa hifarana ny taona manao bilan daholy na ny ara-bola na manahoana na ny olona ao anatiny mpiasa ao anatiny iza ny mendrika homena promotion ampiakarina ambony kokoa manahoana ny fidiram-bola manahoana mba nampantany atsika Jesosy tamin'ny alalan'ny dada fa avy eo izy ny verina tamin'ny dada hoe tsisy miaina anao reo fa vitsy dia vitsy ny nanao vitsy dia vitsy ny nankatoa vitsy dia vitsy ny mba nanontany ny tena ny teo anatrehanyko mba tsarao
fitiavan'i Jesosy antsika anie zany androany mbola miverina amiko sy aminao zany mbola tsy tara mbola manana 3 andro tsika mbola andao hiverenana amin'Andriamanitra hifonana amin'Andriamanitra hibebahantsika eo anatrehan'Andriamanitra andao ovakitsika anie ny Daniel toko 7 izany tenin'Andriamanitra zany dia nampitondray ny dada ovakitsika zao izay verset rehetra omena tsika eto Daniel toko 7 ny 9 ny 4 ka hatramin'ny 9 novakitsika voalohany fa rehefa avetsika izay vao mamaky ny 9 4 any amin'ny pejy 720 Daniel toko 7 Daniel toko 7 ny 9 4 ka hatramin'ny 9 rehefa hita dia raha tsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary nivavaka tamin'i Jehovah Andriamanitra aho ka nitsotra hoe indrisy tompo Andriamanitra lehibe sy mahatahotra mitandrina ny fanekena sy ny famindrapo ho amin'izay tia azy sy mitandrina ny didiny efa nanota izahay sady nanao ny meloka ary nanao ny ratsy sy ny odina eny efa niala tamin'ny didinao sy ny fitsipika aho izahay ary tsy nohainonay ny mpaminany mpanomponao ny 9 ary ampanatrehako an'Andriamanitra tompo ny tavako hitady sy hivavaka sy hifona amin'ny fifadian-kanina sy ny lamba fisaonana ary ny lavenina tenin'Andriamanitra nampitondray ny ray aman-dreny zany marina sa tsy marina amintsika zany tonga amin'ny fifadian-kanina androany aza mifitafianao ny tiatriariny fa ndao ny fotsika ny tiatriariny fa tsy mahay manaja ray aman-drenitsika tsy mahay manaja an'Andriamanitra tsika iny anie soliteran'Andriamanitra eto amintsika hitenenan'i Jesosy iny teneniko maly tao amin'ny radio fa veriko kely eto amintsika androany hoe tenin'ny mpaminany anie ho matetika tsisy mino amin'ny voalohany vao miteny izy vita be mpaminany atao anatin'ny baiboly fa tsy mino ny olona fa ho an'ny FPVM izany mino fa ho tonga fiangonan-dehibe ianao tamin'ity taona 2023 ty raha tany andravoango fivavahana tamin'ny fotoan'andro no ny teny dada hoe andeha tsika hialeto fa ho ataon'i Jesosy fiangonan-dehibe betsaka ny tsy mino betsaka ny nanakora ary betsaka mihitsy ny tsy nanaraka fanojanona ary maro koa raha tamintsika izay nandehanaka ty dia nandeha fotsiny ihany fa ny teny izay nalefa an'Andriamanitra tsy miverina aminy raha tsy nahatanteraka an'izay lazainy anamarinana aminao zany fa namen'Andriamanitra tsika tamin'ity taon'ity ny mahafiangonan-dehibe atsika ahatanteraka ny teny rehetra izay nylazainy ka nampitondray ny mpanompony ka ninina teneniny ny mpanompon'Andriamanitra manompoka androany atao fibebahana fa nidikany fibebahana miova amin'izay manompoko izao ka naika an'izay teneniny ray aman-drenitsika manompoko izao tsy sanatria hitadaka mitady fanajana tsy sanatria hitadaka mitady fa izay no an'rahan'i Jesosy anazy dia ndao mba hanaiky tsika zanany tsy mora anie no mipetraka eo amin'ny toerany dady dia mety hiteny ianao ahoana natsapanao an'izany satria tsy mora amiko ny mitondra zao afatra zao androany ny faniriko dia nangataka mihitsy ndao dada ianao no mampita tsy ho antsony ahozy izy fa ampony olona zaiko tamin'ny lahady dia miandry izay ho tenenin'i Jesosy tsika amin'ny faran'ny taona mila mibebaka tsika inona ny fibebahana tao
jereo ny lioka toko fatelo ambyroapolo lioka toko fatelo ambyroapolo lay zolahy eo ambony hazo fijaliana lioka toko fatelo ambyroapolo ny andininy fahasivy amin'ny telopolo ka tsy amin'ny fahatelo amby efapolo io ny tena fibebahana ozy dada io ny tena fibebahana hoento eo anatrehan'ny olona ny fanekena ny ratsy nataonao rehetrarehetra ny fanekena ny fahotanao rehetrarehetra lioka toko fahatelo ambyroapolo manomboka eo amin'ny andininy fahasivy amin'ny telopolo ka hatramin'ny fahatelo amby efapolo amin'ny anaran'i Jesosy no makitsika azy ary ny anankiray tamin'ireo olon-dratsy na antona teo ireo dia niteny ratsy azy ka nanao hoe tsy hanaova ny Kristy vonjeo ny tenanao sy izahay fa namaly kosa ilay anankiray sady nananatra ny namany ka nanao hoe moa ianao koa tsy mba matahotra an'Andriamanitra na dia so samby voaheliko izao aza ary marina ny anamelohana antsika satria mandray ny valiny nataontsika isika fa ity lehilahy ty kosa tsy mbola nanao zavatra tsy mety na dia kely akory aza fa hoy izy Jesosy eo tsarovy aho rehefa any amin'ny fanjakanao ianao dia hoy Jesosy taminy lazaiko eo aminao marina tokoa anio no eonanao amiko any am-paradisa amen io ny toroantsika amin'Andriamanitra rehefa hibebaka tsika rehefa avy eo marina ny tenin'i Jesosy amiko sy aminao na inona hitsarany any inona hitsarany ianao satria Andriamanitra mpandinika ny vosiny fo izy nahita ny lalana nalehantsika nandritry ny taona na ny talohan'ny taona mety androany ianao vao tena hoe hibebaka manaova tahaka an'io jolahy io teo ambony hazo fijaliana io ianao nekeny ny fahotana ekeo ny fahotanao androany na inona fahotanao ekeo aza mitady hifanilika tahaka ny Adama sy Eva ny vehivavy izay menao anahy ny mena rano ny zao sy ny zao fa ekeo ny fahotanao androany nanotateo anatrehanao Andriamanitra nangalatra nijangajanga ny odina tsy nanaiky nanao ny asanao ny tabataba ny vavako ny teny mahery mantra ninona eritreretinao fahotanao androany Jesosy miantso anao miverena fa raha hiverina ianao dia ho raisiko indray mbola fotoanany famindram-po zao dia angataon'ny famindram-pon'Andriamanitra mba tena hiverina eo aminao ho tonga amiko sy aminao izany famindram-pon'Andriamanitra zany manomboka ny andro androany fa mibebaka foantsika hatramin'ny krismasy hatramin'izao fa mety avany amin'ny fiangonana hafa ianao fa na fiangonana iza manomboka izao mandra-pahatonga ny fotoana hitenena ny Jesosy amin'ny alalan'ny Dada amin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana Desambra mibeba foana ozy Dada hisakafo ianao mangatafa amindram-po dia mibeba hanao zavatra ianao mangatafa amindram-po dia mibeba niaraka tamin'ny Dada zay fotoana kely talohan'izao andro vitsy fa manongo tena dia mandiny tena misy miantso izy Dada le fotoana amin'izao amin'ny herintaona ny avalin'ny Dada dia hoe no avoky ny efatrandro ao ariana raha tsy fantatrao na ho faty na ahoana fa aza misaina ny eo ao ariana ny faraka amin'ny telopolo ny volana Desambra fa mivavady mangatafa amindram-po fa tsy ho fantatrao ny ao arianan'io satria tezitra Jesosy tezitra Andriamanitra ary efa nanatsoaka ny sabany izy miantso antsika Jesosy hibebaka hiala amin'ny ratsy fanao ampitsahatra ny fahotana rehetra ary aza tsahatra fotsiny fa idio daholy
zay varavarana rehetra idira ny fahotana mitondra antsika ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay alaivony lakile ty akatony ary efa vita izay atsopazo tsy ho azo voaina tsony mandrakizay varavarana io fandao amin'izay andeha amin'ny lalana mizotra ho tantanin' jesosy azahoantsika ny fiainana mandrakizay any aminy tsy fantatry ny androko na ora-pitso tsy fantatrao ny andronao na ho androany fa ny tsara dia miomana ary ambarao amin'ny eo akaikinao mandraka-riva fa ilay Andriamanitra tomponao miantso anao hibebaka sy hivavaka mandraka-riva risakaizany mpanota 7 ny andininy voalohany ihany a oraintsika atao virambavaka ho anao zany a fibebahana eo anatrehan'Andriamanitra akipimo maso tena miantora ary ampahafantarao an'Andriamanitra fa tsinitsinina ianao eo anatrehany fa zava-poana ihany aminao zay Jesosy gataka amin'Andriamanitra tsika manomboko zao mba tena hitodian'Andriamanitra tokoa ka nomezany atsika zany famindrampo zany marina ny teniny fa tsy miova hoe tsisy manao ny marina anareo na dia iray ary tsika tsy hoe mpanota fa tena mpanota tsy mendrika eo anatsihan'Andriamanitra na dia hiantso ny anarany ary fa rehefa mbola men'Andriamanitra famindrampo namen'Andriamanitra tombonandro raha iso amin'ny fitiavana zany ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo raha iso amin'ny fitiavana fa fitiavany asa ianao ny mbola namezany fotoana ahafahantsika mbola hibebaka izany no antony nahatonga ny dadany teny araka ny nampitainy pasteur miora teo hoe ny amin'ny faraiky amin'ny 30 ny volana desambra mandra-pahatonga ny fotoana hitenenan'i Jesosy dia hirambavaka sy fibebahana fona no ataontsika mba azahoantsika an'izany famindrampo zany ny afatra manaraka nasain'ny dadana ampitaina dia hitany tamin'izy tany La Réunion tao amin'ny météo international ny filazana fa ao anatiny 3 andro dia isy ny fotoana tsy isin'ny masoandro izany ny manamarina le fahatezeran'Andriamanitra ary ao anatin'izay dia isy koa ny 2 minitra tsy isin'ny rivotra eto ambonin'ny tany teneniko anao hoe raha ny tena izy tsy sa mitondra zao teny zao fefa zay moa mahabe dia tsika dia nanaika ambarao ny olona ozy dada fa manahoana moa raha ao anatin'ny 2 minitra tsy misy rivotra mihitsy ety amin'ity zao tontolo zao ty fa fatesana neny dikan'izany ary manahoana moa zany hoe 3 andro ao anatin'ny fahamaizinana izany nameny dada ovakitsika ny Petera 2:7 Petera 2:7 dia ny andininy 10.
Petera faharoa toko fahatelo ny andiny fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa ho avy tahaka mpangalatra ny androny tompo ary amin'izany ny lanitra dia ho lasa any amin'ny firimorimo mafy ary ho levon'ny afo ny tena ny zavatra rehetra ka ho dorana avokoa ny tany sy ny asa izay eo aminy. Rehefa nazavain'ny dady io dia hoe ny tsy fisian'ny masoandro amin'ny tany rehetra mandritra ny 3 andro dia midika n'ilay fiatahana eo akaikin'ny masoandro. Ary efa hiataka eo akaikin'ny masoandro araka io voalaza io dia hirimorimo ary misy ny fotoana ho amay be hitsonika ny tany ka mivavao dada izay vao mibebaka ny olona fa tsy ho fantatra raha ho tany vaovao no hiveriny na azo famindram-po ka ty tany ty ihany no hiverina eo amin'ny toerany. Mampandiny teny izany. Ny andiny faharoa amin'ny hira teo hoe raha mangiry firy-mafy no nitsoraka azonao no entintsika indray metoraka eo anatrehan'Andriamanitra. Havana rehetra tsy mahita izay ho atao fa anao sy Jesosy sisa ny fitsarana. Rehefa tonga ny fitsarana tsy sy azony dada sy mama atao tsony, tsy sy azony havanao atao tsony, tsy sy nizaniza fa izaho rery no hiatrika amin'ny fitsarana. Ianao rery no hiatrika amin'ny fitsarana. Mbola manana fotoantsika androany hibebahana. Andao aforitra ny lohalika tsy maninona isan'andro na andro na alina. Anatoanantsika n'Andriamanitra angatahana famindram-po no angatahana mba hamindra fo amintsika Andriamanitra. Ny andro androany raha mbola tonga eto ianao tsy isy nitsodrano amin'ny famaranana ny fotoana fa ataony raina izy any an-danitra ho an'izay hamarana ny fotoana dia misaraka itsika. Ny vavaka foana no atao, fangatahana famindram-po atao, tonono daholo ny fahotanao rehetrarehetra eo anatrehan'Andriamanitra. Ary misaora azy fa tonga ny fotoana fanadiovan'Andriamanitra tanteraka atsika rehetrarehetra. Fanadiovana ne zany tiano diovontsika. Ary ho amarininy amin'ny sy aminao ny teny hoe tsisy tiako very ireo rehetra izay menao na dia iray ara, fa tiako samby mba hitany any an-danitra any. Tiany mba hiaina anytsika, tiany hitoetrantsika azo an'ilay fiadanana mandrakizay, fa tsy ho sanatria ny fahaverezana mandrakizay. Ao aorianan'izao dia izy mpanompon'Andriamanitra ny pasteur José Alain Tsangana anatanteraka ny asan'Andriamanitra famelohan'izany hitsangantsika anao ny hira Jehova ray maharopo 408 ny andininy voalohany eo am-pitsanganana. Ary rehefa tonga ny andiny hoe fa izao izay mangataka tsy azo amarinina dia miara-mando alika daholotsika hitondra ny tenantsika hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra.
ataovy amin'ny fonao mihitsy zany izany sy mampidrafo averendre mandeha tena ataovy amin'ny fonao mihitsy hoe Jehovah ray maro-poanga ataony famindram-pony miara manjoaliky tsika izao izay mangataka anatin'ny fahanginana samy andohalika daholo tsika rehetrarehetra hitondra ny tenantsika tsirairay avy eo anatrehan'Andriamanitra ny amin'ny fahotanao ibebao raha mbola misy olona nananao alahelo na fantatra eo manana alahelo aminao tonoiny eo anatrehan'Andriamanitra androany misasay ianareo diovo ny tenanareo esoritsy eo alohan'ny masoko ny ratsy fanaonareo hoy Jesosy mitsara ka aza manao ny ratsy samy mitondra ny tenany eo anatrehan'Andriamanitra fa izy no miantso anao androany hoe ianareo le miasa fatratra sy mavesatry entana mavesatry ny ota mavesatry ny fahotana mavesatry ny fiainana izao tontolo izao makanesa ty amiko vaizana anome anareo ny fitsarana ary ny fitsarana tena fitsarana dia tsy misy afa-tsy ao amin'i Jesosy rery ihany mivava atolory an' Jesosy ny fahotanao rehetrarehetra Jesosy io mandohalika eto anatrehanao izay amin'izao ora sy fotoana izao marina ny fitsaranao marina ny teninao ary marina Jesosy koa fa fitiavana mandrakizay ny tiavanao anay fa fitiavanao anay ane ny antony izao elanao nenina aminay izao androany tena miala nenina ianao satria tianao izay hovonjena tianao izay mba ho any aminao tianao izay mba hanana an'le fiadanana mandrakizay any amin'ny fiainana mandrakizay any aminao ndreto izay Jesosy mandohaliketo anatrehanao avy nandre ny afatra nampitondray ny Dada ho anay mifona aminao izay rehetrarehetra mifona Jesosy fa tsy mahay mankatoa tsy mahay miaino ary tsy manaiky ny teninao amin'izay rehetra lazay ny Dada momba anay mifona Jesosy manamafy sofina manamafy fo asaina mibebaka tsy mety mibebaka tenenina manao ny asanao tsy mety manao ny asanao rehefa miteny Dada raindray dia ohatrany lasa miteny foana any anefitrany fa tsy miaintsony izay mamindra fo aminay Jesosy mamindra fo aminay ianao nefa raha mbola zanaky ny FPVM koa ny any ivelany arany manaiky fa mpaminany lehibe zany Dada randrena toandro San Josefa zany rehefa tonga ny farany taona 30 milaza ny teninao ianao anay fa ny any ivelany tena manaiky sy mampiantra an'izany fa ny atao anatin'ny sahany FPVM ohatra ny efa zatra mamindra fo Jesosy mamindra fo aminay maniraka ianao hoe teneny ny olona hoa hoe tsara ho afandinia tenany izany firy taminay mbananao firy ny mba ny aino
fa ohatry ny fahazarana ihany miaino an'izany. Mifona aminao Jesosy, mifona ary mamindra fo aminay, dia mamindra fo aminay. Na ny fomba fiteninay amin'indray aman-dreny iny ary raindray, na eo andala tsara eo hita ary raindray, dia ohatry ny miazakazaka mila hodomina fa tsy fantatra hoe ray aman-dreny lehibe ane io hoe. Fona aminao zay Jesosy, mamindra fo aminay ary amin'izao sisa izao, sokafony sofonay rehetrarehetra zanaky ny FPVM ray manontolo, andray ny teny rehetra izay lazainao amin'ny alalan'ny Dada, ka mba hanaiky ny eny tompoko manomboka izao, mba hisehony voninahitra ao. Fona aminao zay ny amin'izany rehetrarehetra izany, mitodika amin'ny tenanay tsirairay avy zay ankehitriny. Samy manana ny fahalemena, samy manana ny fahotana, samy manana ny fahadalana. Fa androany ianao mandidy anay rehetra, mibeba ianareo. Didy zany Jesosy, fa tsy fiangaviana tsony androany a. Mibeba, miala amin'ny raha tsy fanaonao, raha tsy ho voavonjy ianao, ka mandidy anay ianao androany. Samy anonona ny fahotana eo anatrehany izay androany. Samy manaiky hivaly fa tsy hanao tsony Jesosy a. Mifona amin'ny fahadalana, mifona amin'izay rehetra fahotana rehetrarehetra. Na ny nalehan'ny tongotrany ray sy ny tananay, na ny fomba avojerinay fotsiny arane, dia efa manota nilazai ny vavanay indrindra mamatotra anay any amin'ny toerana tsy takatry ny sainay. Efa voalaza amin'ny mpanomponao teo hoe na ny vojangajangana rehetrarehetra, na nanofo na ara-panahy, mamindra fo aminay ary mamela ny elokay. Betsaka ny fahotanay, samy manonona an'izany eo anatrehanao tsirairay avy, fa famindrampono angatahanay aminao Jesosy. Amindrao fo zay, amindrao fo ny ankohonanay, fa ny fahotanay any mivaly any amin'ny zanakay, amin'ny taranakay hatramin'ny génération maro anerinany. Mba tapao Jesosy androany, diovy sasao, diovy mihitsy zay, ka ny famindramponao a izany noandrako anay. Tsy mendrika izay manoloana ny namanay sy ny manodidina anay. Angatanay famindrampo aminao zany, ninina mety toetra na fihetsika, ninina natao, ka raha mbola misy manana alahelo aminay, na mbola misy malahelo, mamindra fo aminay. Fa rehefa miala eto kosa Jesosy a, dia mba miditra na fihavanana amin'olona rehetra izay mifanena, tsy ho tahaka nidirana teto, ny voany eto, ary manomboka izao Jesosy tsy ampitombo fahotana tsony, fa mbola tokony hibebahana arabe dabe, fa mba olom-baovao manomboka izao a, tena mibebaka tokoa, tena mibebaka tokoa eo anatrehanao. Misaotra Jesosy a, mbola menao fotoana izay ny afahanay mibebaka eto anatrehanao, afahanay mentoraka aminao a, ary afahanay koa manantena mandrakariva fa mpamindra fo ianao. Dia vangio ary zay na andro na alina, ampafantaro anay mandrakariva zay mbola tokony hibebahana aminao, ary mangataka aminao zahay hoe tsara ho aho Andriamanitro. Tsika rehetra samy miteny intelo manao hoe tsara ho aho Andriamanitro, tsara ho aho Andriamanitro, tsara ho aho Andriamanitro. Tanteraka tokoa izany e. Amen. Tsangantsika rehetra. Zao tsika dia hoe ny mpanompon'Andriamanitra pasteur José Alain araka ny afatra nampitondrainy Dada, anao ny asan'Andriamanitra ho tandrifina io voalaza ny météo international io a, amin'ny hoe fisian'ny aizina 3 andro sy ny
tsy fisian'ny rivotra ray minitra eto ambonin'ny tany. Dia ao anatin'izay no hitondrantsika izy ao anatin'ny hoe tandrifina mihitsy tahaka ny nanaovantsika tamin'ilay cyclone be. Dia rehefa nitandrifitsika dia lasa neniena ny heriny ny tsinitra mahery be teto itsony. Ary eo anatin'izay koa no androana mihitsy ny devoly, ny tsy fanekena, ny tsy fankatsoavana any Jesosy eo amin'izay rehetra teny lazainy. Misaotra tsofoko. Tsangantsika vavaka. Misy fahavaloma rotia diamina falisy miravora vora mamu shakanizayovi izay tsy manan-kerian andresena azy ireo ry mpamonjy olombery Jesosy tompo ovonjy. Vavakitsika misaotranao Jesosy nampafantatra ny zavatra rehetra zany, mangorory mihitsy aina anatin'ny fonaisiny tenanay ray manontolo maheno an'izany zavatra rehetra zany. Raha ny devoly ny tezitra aminay dia mbola misy fanafana ihany satria eo ny tananao hitsotra hamonjy anay. Raha ny olona ny tezitra aminay dia mbola misy fanafana ihany satria mbola eo ianao mamonjy anay sy tia anay mandrakariva. Fa raha Jehova kosa ny tezitra aminay dia zany lalana tsisy ivoahana intsony fa miandry fotsiny zay gadonany zany zay ankehitriny. Araka ny afatra ho teo Jesosy, isy zany ny telo andro araka izany tenao zany tsisy ny masoandro, mety isy ihany koa ny tsisy ny rivotra Jesosy. Dia noho ny fahotako ve sy ny fahotanay no haringana ny taranakay Jesosy hahatonga an'izany loza izany. Ary zany rindra tompo no hitalahony eto anatrehanao, mba hanao tahaka ny Abrahama ihany koa zahay mba hijoro eo anatrehan'ny-bangana tsy mendrika amin'izany koa sa tompo. Raha mbola mba misy olona miantso ny anaranao dia amin'irao fo zao tontolo zao Jesosy, eny tsy maninona na 10 zany na 30 azafady indrindra, eny fa na olona ray monjara mba mahatsiaro anao dia aza ringan'izay mba amin'ny taranakay Jesosy. Mba jereo amasom-pitiavanao satria Andriamanitra mpamindra fo ianao tsy mitahiry fahatezerana aminay Jesosy. Kehitriny ara Jesosy, lasa ny devoly kosa zany satria manararoatra mihitsy koa ny devoly Jesosy, miasa ao ambadika zany rehetrarehetra izany dia tsy hitaza-potsiny koa zay Jesosy fa araka ny afatry ny ray aman-dreny teo dia hopotehana soravany zany asany mety eo rehetrarehetra, mety hahatonga n'izany aizina, mety hahatonga ihany koa Jesosy zany hoe tsisy ny rivotra ray nitra zany fa loza nge zany, tena loza nge zany Jesosy. Ary zany indrindra tompony antsona ny anaranao andreto ary zay satria misy any anatina ihany mihitsy sady tsy mety mankatony teninao, tsy mety miaiky ny fahatsoanay. Nandray zay mibebaka ihany fa mameriny zay rehefa avy eo dia hopitehanay koa Jesosy ny asan'ny devoly zay mampamafy ny fonay, ny asan'ny devoly zay mampamafy atoko anay tsiraray avy, ny asan'ny devoly zay mangalatra ny teninao. Ko ankehitriny aloha nandrivo zay tsy fantatra ny fisiza mety eo zany na any atsimo nandrefana navaratra na tsy nanana, fa ny fantatray kosa ny teninao hoe manandrifiany fa raha ho ianao dia farangoizo ianao. Ka dia amin'ny finoana mihitsy ankehitriny no anangana ny fifoazana rehetra ny tananay Jesosy na hitodika miana atsimo na miakandrefana na aiza Jesosy hitodianay dia ho marina ny teninao Jesosy Kristy tompo fa misy afo mialoha azy ka mantevina ny fahavalo manodidina ka naiza mety velam-pandriky ny devoly satana sy ny losifera rehetrarehetra sy ny firongony amin'izao ray tenenanay izao dia iny ny tananay mitsotra andeviny zany. Ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy matsaka fa Nazareta afany mamindovina zany paikadin'ny satana sy losifera zany, torako ny paikadin'ny satana rehetrarehetra, revina amin'ny afo-masiny Jehovah zany, miasa meteo rehetrarehetra, torako amin'ny afony Jehovah zany, naiza na avany atsimo andrefana avaratsy nanana, devoly mahatonga loza amin'ny fiainanay zany. Levina amin'ny anaran'i Jesosy,
torako amin'ny afo masiny Jehova. May ny asana Lucifera, programa satanika rehetrarehetra, programa satanika rehetrarehetra, levina amin'ny programa météo satanika rehetrarehetra, levina amin'ny afony Jehova, nouvel ordre mondial rehetra, torako amin'ny afo masiny Jehova zay mankirakira an'izany, levina amin'ny afony Jehova ny asany devil satana, levina zay rehetrarehetra mikirakira an'izany Jesosy a, zaninina naiza misy azy de levina an'izany na avy any atsimo na andrefana varatsinanana, torako amin'ny afo masinao, levina amin'ny anaran'i Jesosy, levina zany levina ny asan'ny météo mpanapanatsakana rehetrarehetra, météo mpanohana ny rivotra rehetrarehetra, levina amin'ny afony Jehova zany, levina amin'ny programa satanika rehetrarehetra, programa satanika rehetra le vonitsika, programa satanika rehetrarehetra, levina amin'ny programa satanika rehetrarehetra, programa ny Lucifera, tsy ambinina programa ny Lucifera, aminona ny zanak'olombelona raha Lucifera manao zany, rehefa levina zany, naiza misy azany météo zany, tsy ambinina mihitsy zany ankehitriny e, levina amin'ny anaran'i Jesosy, levina ny devily satana karan'oro may torako amin'ny afony Jehova zany, levina may na avy any atsimo zany na refana varatsinanana, torana amin'ny anaran'i Jesosy, fatorana amin'ny rahany Jesosy Kristy zany, tsy manan-kery zany programa rehetrarehetra zany raha avy amin'ny devily zany, ninina programa man'ny Lucifera sy ny firongony a, tsy ambininy zany raha avy amin'ny devily, tsy ambininy zany avy amin'ny Lucifera, programa ny ray manontolo any amin'ny foibeny rehetrarehetra any andafy ray manontolo any ambanin'ny tany rehetrarehetra any, torako any amin'ny laboratoirany any, may laboratoirany satana rehetrarehetra any ambanin'ny ranomasina any, torako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, levina may nareo e, may ny programa ny satana rehetrarehetra sy Lucifera, torako amin'ny afo masiny Jehova, tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy, tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy, samy manona zany tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy hoe, tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany, velam-pandroko ny Lucifera tsy ambinina daholo zany e, zay kasana melezany rodany zany, arodana amin'ny anaran'i Jesosy ny programa satana, menjera amin'ny programa Lucifera, fongotra hatramin'ny farany, levina programa satana sy Lucifera rehetrarehetra, levina alefa manohatra daholo, levina may alefa tora amin'ny afo masiny Jehova amin'izay ny programa satanika, sa mandevina amin'ny anaran'i Jesosy, levina torako amin'ny anaran'i Jesosy, levina torako toerina, levina ny programa ny Lucifera rehetrarehetra, programa any amin'ny laboratoire ny Lucifera rehetrarehetra any, levina zany, fatorana amin'ny rahany Jesosy, tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy, levina zany, androka devoly amin'ny tenatsika koa ny devoly mahafiatoka rehetrarehetra, ny anaran'i Jesosy ny devoly mahafiatoka rehetra tsy mety enena, miala ny kalan'oro mampamafiatoka rehetrarehetra, miala amin'ny tenako rehetrarehetra zany, fisalibona ny devoly, miala hoe alefa miongotra any amin'ny soroka rehetrarehetra any, miala any amin'ny soroka rehetrarehetra, miala any amin'ny tarehany ny devoly mahafiatoka, levina miala torako miala anaty lohan'ny mahafiatoka rehetrarehetra, levina anaran'i Jesosy, torana amin'ny afo masiny Jehova, levina ny devoly mampamafiatoka rehetrarehetra tsy fakatoavana, devoly tsy fakatoavana, bekorotana rehetrarehetra, devoly mampiady sy mampisarabazana, levina ny kalan'oro sy ny vazimba, levina ny kalan'oro mampamafiatoka rehetrarehetra, kalan'oro mainy, levina amin'ny anaran'i Jesosy, levina amin'ny anaran'i Jesosy, levina amin'ny anaran'i Jesosy, levina anaran'i Jesosy avy any Nazareta, may midaraboka daholo, miala any amin'ny soroka, any amin'ny maso rehetrarehetra any amin'ny vava any, miala any amin'ny vava, ahitsano any amin'ny tongotra any, manitsana amin'ny anaran'i ahitsano any amin'ny tongotra, devoly ny rodisy mifandika rehetrarehetra, miala ny vatanay ny devoly satana mifandika, miala rodana amin'ny anaran'i Jesosy,
programme ny satana rehetrarehetra may Jesosy ay aran Jesosy may zany may aminaran Jesosy ninona programme ny satana amty FPVM maneran-tany ty Jesosy tsy amelana raha mbola zay koa mipastora tendrenao Jesosy anangana ny tananay koa zay amin'ny FPVM ray manontolo programme satanika rehetrarehetra ny herin'ny formation rehetrarehetra niasany demony atsangano ny tananareo de tory amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy avany Nazareta amin'izay afahako mandevina latsanakalanotso vazimba amin'ny FPVM maneran-tany tory re olona tory amin'ny anaran'i Jesosy amin'izay rava hoe rava amin'ny anaran'i Jesosy programme satanika may amin'ny anaran'i Jesosy avany Nazareta tory mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy tsika tsy matahotra azy fanjakana tsy azo ampirorony tory amin'ny afony Jehova ero ny programme ny satana rehetrarehetra amin'ny FPVM galatra ny atapilokatra any amin'ny farany fotsiny trano may any amin'ireo pasteur rehetrarehetra any may any amin'ny iraka rehetrarehetra any levina amin'ny anaran'i Jesosy levina fatory tsy afa-metsika ntsony amin'izay fatorana amin'ny anaran'i Jesosy fatorana amin'ny anaran'i Jesosy tsy mahetsika ho amin'ny anaran'i Jesosy tsy manan-kery-tsony tsy mahetsika amin'izay azera amin'izay azerana amin'ny anaran'i Jesosy azera ngotana de ravana ngotana amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny FPVM maneran-tany may amin'ny FPVM maneran-tany zany sanareo ny fiangonana an Jesosy ny fiangonana teneny mitsy an Jesosy Kristy ny fiangonana an Jesosy Kristy ny fiangonana sanareo fa miala ary satana sanananareo fahefana any amin'ny rindrina rehetrarehetra any amin'ny plafond ihany any amin'ny dalana ihany miala amin'ny fitaratra rehetrarehetra any miala anaran'i Jesosy avany Nazareta leviny zany leviny anaran'i Jesosy averimbereny foana ny amin'ny anaran'i Jesosy ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sotra Jesosy sangana Jesosy sandraty ianao Jesosy ela loatra ny nampalahelo anao zay Jesosy tena fantatro ary fantatra fa tena nampalahelo manao zay mampalahelo anao mandrakarivo zay ndraiky zay vonina hanompo anao mandrakarivo hanompo anao mandrakizay eto anatrehanao Jesosy ary raha mety ianao miverena aminay dia amarino amin'ity fiangonana ity foana ny teninao hoe fa masoko sy mifoko teo ao mandrakarivo ao ianao sotra Jesosy ary marina ny teninao fa amin'ity fiangonana ity no amonjenao an'izao tontolo zao ho voninahitra amiko mihitsy amiko samy miteny aminah Jesosy amiko ny amonjena za fisiko eto ambonin'ny tany za manaiky fitaovana Jesosy manaiky fitaovana eto amin'ny FPVM hanompo anao tsy hanompo afa-tsy anao rery Jesosy tsy hitory afa-tsy ny anaranao tsy hanambara afa-tsy ny voninahitra ao tsy hopity vola tsy hopity arena Jesosy tsy eto Jesosy eto amin'ity toerany ity ny etsoinao anay dia hanangany zany zay ho voninahitra ny aranao sotra Jesosy terainy mandrakizay ny anaranao masina misotra raha io amen manatona kamiondrika manoroka ny tongo masinao norokany tongo masinao izaolo na tsy mendrika kambavazitumpu wa sotra Jesosy terainy amin'ny mandrakizay ny anaranao masina amen petraka ny fiangonana mitoitsika ny amin'ny fampianarana misaotra an'Andriamanitra lehibetsika mbola afaka mifampitatana indray eto raha ny tena marina dia tsy zay akory no iraka na pasteur mendrika indrindra eto amin'ny FPVM fa napetraka ny tompo amin'ity andro antia hitona ny vahoakany amin'izao Fifadian-kanina lehibe dia lehibe zao afahany miantso ny mpanompony
ho amin'izany fibebahana farany izany. Zany indrindra no mampatahotra andray fitenenana ny hoe ampianatra, satria raha ho avy ny fotoana hitsarana dia moramora kokoa ny hitsarana anareo no hitsarana anay mijoro ety, satria nandinika tena foana nanontany tompo hoe tena ho amin'izany, miendrika eo amin'izany ve zay Jesosy. Ary dia zany indrindra no mampatahotra ny hoe andreo lahy dia hopitary baty vilambava ka nylazain'ny vava hafa nefa ny atao hafa. Manoloana an'izany indrindra tompoko no hijoroana manoloana anareo, nareo azay mpanompo dia tena hifonanay tsy izay ny tonga lafatra indrindra, ary mibebaka teto ny hiraka tamin'ny asabotsy. Raha nisy nampalahelo anareo mpino satria matoa ny fiangonana mivarilavo dia tsy nareo aloha ny voateny voalohany amin'izany, fa zay le mitanisa ny tarika ao anatiny. Raha misy ny fivarianan'ny fiangonana sanatrian'izany tsy faneken'ny teny dia mpitandrina sy ny hiraka no ao anatin'izany. Zany ny joroko ety manoloana anareo tena hifona anareo re olona, tsy anjely zay so ihany fa tsy ny anarako no azahoana famonjena na ny anaran'ny dadarandrena toany fa so fa ny anaran'i Jesosy, satria tsy misy anarana azahoana famonjena afa tsy ny anaran'i Jesosy Kristy irery any. Mety ho be ny fahalemenay, mety ho hitanareo, mety tsy ho hitanareo ihany koa, fa ny tompo dia mahita mandrakariva ny fahalemeny tsirairay avy. Tamin'ny heritaona ho azy tamin'ny andray voalohany taona, satria reraka moa ny alimbavaka matetika tany am-piangonana, dia nanapa-kevitra hoe tsy hanao alimbavaka izay tamin'ny heritaona fa samy manao any an-tranony. Dia nihainy radio tamin'izay mihitsy, tsaroko raha sy diso sabotsy foalahady angamba izy zay, fa reraka le 3 andro ny fady any zay dia nijanona tao an-trano ny sabotsy. Dia rehefa kaikaiky misasakaly iny ilaza ny afatra dada dia napiditra akanjo aloha, dia rehefa napiditra akanjo tamin'izay dia tia mihitsy, tia moa ny akanjoko hatramin'izay. Dia nanontany any tompo dia fombako moa fomba firesako amin'ny tompo hoe misy taona zany tena tsy miteny mihitsy, avy mamaky baiboly zany dia tsy miteny ninina mihitsy fa mipetraka fotsiny. Dia hira nandeha teo izay le hoe raha io nahoana mo hoe raha tony, dia nandeha teo le hira. Dia zany iondrika teo, inona zany zao Jesosy mifamezana tianao nandalo ny krismasy sy ny farany taona. Dia elaela nykipy teo nanontany inona le zany zao mba mahafinaritra anao. Dia nisy feo any anatiko, za tsy niteny nisy Jesosy niteny teo fa eniko any anatiko any zany. Dia misy ohatran'izao hoe enonao nge zany ozy sy pasteur enonao zany. Dia inona hoa za zany nangina, dia nalefako moramora le radio zany, misy toriteny nandeha teo tato amin'ny fobe tato, dia nalefako moramora le radio. Dia rehefa nandeha am'izay le izy dia nandeha fantabataba daholo ny teo manodidina anay. Dia ny zavatra nalefa an'ireo teo tadidiko mihitsy le tato amboninay le hoe vary manara amin'ny tsaramaso iny nalefany. Dia le tery ampitanay tery zany tompony lakile, reo tena nandeha teo daholo io. Dia enonao zany ozy izy, dia nieno dia rehefa nieno dia hoe inona hoa zany zao Jesosy. Dia teo am'izay ny tompo zany nisy famangina ny anatiko any, hitanao zany ozy izy mampalahelo azy zany. Zany nge ozy mifandraisan'ny olona ny taom-baovao sy ny anniverserako hoe ary tao milaingany devoly zay dia tsy nitsahatra namerina an'izany foana. Anniverserako ozy izy pasteur ny akalazainareo 25 décembre andray ny taom-baovao ihany koa ianareo, fa tsy misy ho mihitsy ao anatiny, ho anareo ihany samy mihinan-kanina dia samy manao ny ataony. Dia zany rehefa niondrika teo dia zany misy ohatrany hoe misy olona miresaka amiko teo. Dia nanomboka nankovotra zay amin'izay tsy haiko hoe nanina fa nankovotra be naraka tamin'ity baiboly ity. Dia nandohalika, dia rehefa nandohalika amin'izay tetomany amin'izay ny anatiko tena tetomany farany zoko mihitsy dia rehefa nioka tamin'ny tany amin'izay ny lohako tetomany be fotsiny amin'izay dia taitra mivadiko none sao dia tapaka lalandra eo anao, aza mialao ainao aloha. Tetomany fotsiny nalahelo, zany alahelo zany tsy alahelo ohatran'le misy olona maty fotrindreny hoe za mihitsy no faty halatra amin'ny ako any anatiko any, tena le tankina tsika dia nikogogo fotsiny analahelo. Tena inona zany mampalahelo anao zany Jesosy ao anatin'izany. Zany olona rehetrarehetra zany ozy ny akamarony zany dia misoratena fa kristianina izy, ary eo ny tena mampalahelo aho ozy izy. Raha jetilisa izy tsy mampaninina ihany fa izy milaza fa kristianina nefa ny ataony any no ataony. Dia nisy alahelo tao anatiko tao. Dia ahoana zany Jesosy, inona ny ataoko amin'izany? Eny fa nazako ary dia nampiderin'ny tompo ao anatiny nazako raha dia mampalahelo azy. Zavatra ataoko eo aminy dia mampalahelo azy. Dia inona raha zany zao mampalahelo anao Jesosy? Tsy fahitanao kosa avy mba nanompo tamin'ny fokiray manontolo. Dia zao ny anisan'ny famangina naka tenin'Andriamanitra
dia tia no azoko dia zaraiko aminareo ihany aloha malaika 3-13 efa avy nytomany teo dia naka teny dia za mbola mankovotra be ny vatako dia inona ho azany Jesosy dia malakia hoana zany io zay le mantsara ho aloha tsy nareo no teneko fa za aloha ny tsara tena nanomboka tamin'izay 3-13 tia ny tanako tao amin'izay zao le vakin'le malakia 3-13 mianaran'i Jesosy manao hoe ny teninareo dia mahery mamely aho Jehova nefa hoy ianareo inona ny resaka nentinay namely anao tamin'ny nanaovanareo hoe zava-poana ny manompo an'Andriamanitra ary inona moa ny soa efa azo tamin'ny fitandremantsika izay notandremana sy tamin'ny andehanantsika ny tafy lamba fisaonana teo anatrian'i Jehova tompony maro dia eo amin'izay rehefa misy fanginana eo aminao sy ny tompo dia tena afaka manao conversation ianao zaho Jesosy tsy mbola nanao zay nampalahelo zany nafoinge fantatrao fa za tokony asa fa nafoky ny asany aminao sy rehetrarehetra dia nampatsahivy ny tompo reto misy zavatra ratsy indrindra nataoko aloha nataoko fa tsy nataonareo anisan'ny namelezako ny tompo ny tantaraiko teny Soavy masoandro zay dia mandeha mivoro amin'ny fianakaviana dia teo daholo ny cousin-nay dia rehefa teo izy dia ndray mpiasa mipaky zay ny anankiray dia ndray mpiasa ny fitsarana mpanan-karena be daholo reo dia izy le mpiasa mipaky hoe io le tsy moto ako intelo niova tamin'io zay dia niteny koa le mpiasa ny fitsarana jivy ena lavy avony anahy riny ana ny alahy misy olo ahoana dia mifampiresaka teo ry zareo dia ny hafarany resaka ry zareo za koa momba mijoro eo ka mba andro ny cousin moa zany nyresaka eo dia ny hafarany resaka nitodika anakaty amiko dia zao am'izay le fantaniny ary ny ampasy mba impiriny solo zao io moto io zany le marque 36 ny teo dia hoy zay hoe io aloha ny meny tompo hatreto dia nanomboka nandeha am'izay ny resaka hoe za ihany keny mavoan'le mitoko fotsiny amin'ny Andriamanitra tokana zay zao mivavaka amin'ny razana jere miova amin'ny moto sy rehetra dia tsisy ihaniko nanomboka tsisy ihaniko tsony le resaka nytenenin zareo teo fa tsy haiko hoe naninona za mba matanjaka ihany ndraindray fa tamin'izay dia nankovotra be ny lohaliko dia nisy resaka teo zay zakory zalalo zana mivavaka nge tsy maintsy asiana asa sy rehetrarehetra dia nanomboka mipetraka zay dia nitsipindipindy kapsilina te asy be sisany nataoko nanomboka efa tsy tamin'le fivoriana tsony fa nitsipindipindy kapsily asisa dia rehefa nitsipindipindy kapsily dia nitsangana zaho mama hivoaka dia rehefa nivoaka dia nakany angabone rehefa tao angabone amin'izay tena niteny tamin'i Jesosy marary ingeo zany marary zany Jesosy eo anatrian'ny olona sy niova mihitsy moto io ihany mahantra ny olona manompo an'i Jesosy malahelo ao amantsy an'i Jesosy tena malahelo ataon'ny olona fantatsy zany ve Jesosy ny manompo anao dia tena atao mivesia gaga mihitsy mivadika hoe naninona nahatra tany tsy tetomany ao mason'ny olona dia zany teny zany nampatsahivon'ny tompo dia tsisy valaka mihitsy amin'ity le apokalipsy omenanareo ato amin'ny menantsika ndreka jerentsika toko 2:19 nitaraina tahaka an'izany teo anatrian'ny tompo faroko mbola nisy teny nataoko nandratra ny tompo ihany le famezatsiny rehefa nandeha natsaka tamin'izay kalesa hazo zay nyentiko vo pasteur vo heritaona dia nyfanena tamin'ny mpiaramiasa tsy mpiaramiasa fa mpiaramianatra amin'ny teny alarbi izy miasa ny ambaty vy le rahalahy io tondra rekstona vaovao be za manosika kalesa hazo dia rehefa mifaneny zay mirahalahy dia najanona aiza izy zany jokera fa zay moa sironanko taloha dia taitra hoe malala zany dia nitodika ahoana rahalahy dia gaga izy rahalahy ahoana ndray ozy izy za zany efa manomboka manova viteny ahoana rina vaovao zao ka zao hitanareo zao izy izy dia za ary metimety kosa izy zany vo fandrony tobila fandrony ty zao sady navoaka ny tanany akavy zavy eo dia nametraka fantanina tamiko am'izay izy nanao hoe ary ny lahy zao mba aiza ozy izy dia sady niondrika nijeren'le kalesa hoe ty rahalahy zao misy aloha kehitriny mantsy n'le kalesa natsakany io kalesa azo dia nisy resaka nataony koa teo fa nanomboka tsy niditra tao andohako tsony le resaka nataony fa tsy andriko tsony zay nanaovana hoe zay aloha ry efa manaraka tsika miona za io miteny manaraka miona io efa manomboka efa eto ny ranomasoko efa eto tamin'le teny lasa nray koa nandeha nody tonga tany an-trano dia tsy nanao nininona tsony fa mipetraka dia nanomboka nobava ndray dia naninona ndray teo
na ny metsiny an'Andriamanitra. Zao mihitsy ve Andriamanitra ny tena manompo anao? Ny olona mamoaka 4x4 vaovao, ny akalesa azo 4x4 azo fa zany anary filaza mamanenka de aiza ny 4x4 azo mipasy, de iny le 4x4 azo mipasy iny zay, iny noentina nandeha iny. Zao mihitsy ve Jesosy? Mbola misy vakitrano avy any akadin'ondro sakay le nitantaraiko anareo. Zao mihitsy ve Jesosy? Zany ve? De misy taona nge ho ianao ohatrany hoe tena hoe miady amin'ny Jesosy sisa ny atao. Raha hitaraina amin'ny olona moa anao zany de ohatrany hoe hiteny aminao indray ny olona hoe zany ve no manompo an' Jesosy? To mahantra ohatran'izany. De mbola lefitra ihany ray teo. Nandeha indray ny fanontelo narary ny zokona ivavy. Efa narary ny zokona ivavy de nanapa-kevitra haka mpiandry. Vao tonga tao atrany ny mpiandry niakatra be papanay. Zanga ny tena lahy tsy mpiandry. Tsoraka ndre mandeha ny tontolo ny tonga de teo amin'ny tratra. Ba! Torana teny eo Safitra tao atrano de fazany voadiko ato amin'izay. De rehefa mifoha de izy mivadiko hoe andao andeha pasy de niraisiko ny entako ndao andeha fa papa raha tsy tia atsika. De niraisiko ny entana de lasa nody. De ny andalana mody teo akaikin'le pasteur Zanina zay misy tsenany teo no nivanginy tompo hoe de avelanao am'izao ve zany ny fihavananareo mianaka de raha maty am'izao de ahoana? Zaho Jesosy zange ho antifiry ny totondre. Marary inge zany. Zange olona fa tsy anjely akory. De zao ny feo enke miverena ho aty andana amin'ny famela eloko aminy. Nisatra teo amin'ny 157 teo androso ave sa iveriny. Ny ampoky manao hoe ndana le tsy mody fa na manao hoe ndany sy miveriny. Dana mody, dana miveriny. Farany de niteneniko ny vadiko ndao iveriny tsika fa tsy mety zany. Ianao ko vao teo anao nitifiry ny tontoloko andeha iverina ninona ny sady nda ho iveriny. De niditra tao atrana tonga de nandoaly te papo raha nampalahelo anao no nataoko tena mifona fa za tsy nalala napatezitra anao ka ilahy olona efa marary mbola roaroana de vitabatabainy ety any tsy fantatra olona marary io roana roaroana de velo fona ho papo de niraisiko ny tanany sady niteny mamela dada fa tsy fantatro zay nataoko mamela zay fa mamela fa manaraka mba miaraha ihany de lasa nody tany an-trano navesatra ihany ny foko ilany fa nilaza tamiko ny tompo de tia ny zavatra nahafinaritra ato amin'ny apokalipsy azoko tamin'izay nizara asa toko 2:15 vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary sorato amin'ny anjelin'ny Fiangonana any Smirna izao no lazainy voalohany sy ny farany izay efa maty nefa velona indray fantatro ny fahorianao sy ny fahantranao nefa manan-karena ianao. Fantatry ny tompo kay fahoriako fantany kay fahoriako azy ary fantany fahorianao miaritra ho an'i Jesosy. Fa nateo ary zany de nilaza tamin'ny vadika hoe tsy mitroso zany tsika nieny aloha ny jetilisa andatsatsika mianakavy hoe reo fa lasa mantra vono izay Jesosy raha zay mety aminao ka nanota teo anatrianao. Fa raha zany nanota reto zanako anankiroa reto mba havelao ny elony. Fa raha mendrika ao anay ny maty tsy mihinan-kanina atao trano vonoy. Fa raha nitrosany amin'ny banky raha ny andeha ho any amin'ny olona tsy ho avy satria tenin'ny olona na hoe zany ko moa dadantsantany mivavaka nefa tonga mitrosatrosa ty aminay de lasa nyamnyamiko no amezatsiny ny anaranao. De na metoko kay ny tompo ty amin'ny apokalipsy ty fa tsy very maina kay ny feretana ho an'i Jesosy. Fa eto izy de milaza manao hoe fantatro izy ny fahorianao sy ny fantranao nefa nasiny tetoyany eo amin'ny ilany rahalahy aza malahelony amin'izany manao hoe nefa manan-karena ianao. Maninona hontsika manan-karena satria tonga ao ampiny ny inona moa ty mécanicien aéroplanina ho ampahireziny ao amin'ny tranona 3 mètres carré teo manjakaray sisika ambany fandrina tady fampahirezana pasteur fa mijaly zay ianao ve raha emandreny no mijaly sina mampijaly ianao manambola nge ianao hoe atao aminao pasteur misy fiadanana aika ny fiadanana tsy le hita amin'ny masika ty ivelany fa le ao anatin'ny fokony tena fiadanana. Raha tena miverina sy mibebaka amin'ny tompo zany itsika de afaka migarantira fiadanana ho aminao alohan'ny tompo de famindram-posy fiantrana ny dikany hoe fiadanana de irotsaka ao amintsika izany fiadanan'i Jesosy zany. Andininy fahafolo de ny hoe aza matahotra izay efa heretanao indry ny devoly
efa anao ny sasany eo aminareo ao an-trano maizina mba haninona ozy izy tsy maintsy atao inona zany tsika zahana toetra raha vao eo amin'le zahana toetra ianao ny vototra dia depara zéro daholo indray ny asa rehetrarehetra eo amin'le fizahan-toetra mihitsy ny tena ahitana ny olona tena mijoro za Jesosy tsy aly eto androany tsy eritreritra mihitsy hoe aiza mety ahitako vonjy fa ao aminao rery any no ahitana vonjy hitako mihitsy fa le maha-pasteura tena navonjy ahy satria za zao raha mety olotsotra mety nanantona pasteura hitady vahaolana fa amin'iza le pasteura siraka dia tsy afaka manantona an'izaniza izary no antonoko eo izy za fi anantona ondry hoe oriondry kely be problema be angeza ty mahalahelo areraka io tsy laza ve ny ondry hoe ianao ara iraka reraka dia marina ny tenin'i Davida hoe ao aminao ano mampahery ny tenako dia mitady fampahirezana tamin'Andriamanitra toy ihany tsika andininy fa 11 dia toy izana ihany le andininy fa 10 teo aoka ho mahatoky hatramin'inona ozy izy dia omeko anao ny satroboninahitry ny mila mahatoky hatramin'ny fahafatesana zany ny tena mpanompo na ho fateto ary zay Jesosy zao nefa raha zao tokoa ny lalanao fa tsy asan-devoly iretanay zao Jesosy iretan'izao Jesosy reny efa nresahako taminareo reny nisy taona tato ato tsy nisy firy-tsony fa vao nanomboka takariva amin'ny fampizara nisy nanao menasy tamina telefony inconnu tsy larery ny pasteura ozy izy fa raha tondrisiny olona mikatikaty raha dia maty lahy za mihitsy nataony tamin'izay tadidiko formation ny resako tamin'izay tsy fantatry anao maro raha ny resaka resahana dia zao fotsiny ny tany epoky hoe za raha lahy raha maty za maty mba ho velona mandrakizay fa ianao kosa velona mba ho faty mandrakizay ary mety inge tsy matao amaty zany eo zay efa nisafidiny anompo an'i Jesosy za olona ratsy tsy mendrika nefa natsono ary ny valom-bavaka azoko tamin'ny 24 dia lazany Jesosy hoe fa inona ny ratsy nataoko taminao izy izy no hitenenanao ratsy afoana isaky manao zavatra inona ny ratsy nataoko taminao dia mieritreritra foana hoe fa inona marina moa ny ratsy nataon'ny tompo tamiko dia mba hanontany anareo inona kay ny ratsy nataon'ny tompo tamintsika no dia hitenenantsika ratsy tsy mbola nisy fahoriana ohatran'izany nazo an' Jesosy zany nge tanaseho an'ny tompo tamin'ny jajy lamoty tsy miraharaha ny film passion de Christ io fa tamin'ny fotoana nijerevako an'io voanandrain'i Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainako nahatrehtretra mifoky tsy nisy ohatran'izany hoe ohatran'izany fa nahazo an'le Jesosy zany tany any an-karandoha zany nge masoandro migaingaina be amin'ny 7 oraka hatramin'ny 12 ory mamay ane raha laza any amin'ny tany misy an'izany ikarandoha zany amin'izany ny tompontsika ny miantony ambony azo fijaliana dia rehefa miantony izy dia tsy vita ny antony fa efa tapitra rapa daholo ny vatany tsy hitatsony izay maha-olombelona azy fa efa mainty be satria efa manomboka fa mivara-mainty eny amin'ny tena ny ray manontolo dia mba miondrika mijery Jesosy eny ambany eny hoe misy olona ve mbola mba tia ihany midina teny lahara zanak'Andriamanitra ho hitanay toa zany ny soratena ho zanak'Andriamanitra mpanjaka mpijangajangy io zany ingeny nahazo ny tompo teo ambony azo fijaliana ny antony eo miaraka mijery mihitsy zany ny fitiavan'ny olona inarany ratsy nataoko tamin'izy ireo amin'izany amin'ny 12 amin'ny 7 hatramin'ny 12 miantony eo ianao zay mivoaka rehetrarehetra mivavahady dia mandrory ireny mmpanoty ireny miantona miazo fijaliana ireny ratra amin'io fa hatrany etapindoka hatrany am-paladia miondrika mijery io ihany feno tsilo any amin'ny rehetrarehetra efa sady korobaka ny tanana mijery mba mijery olona hoe so mba misy olona ihany mba mety mba tiana azo vonjena fa tsy nisy angena raha ary teo ambany teo hoe olona nanompa sy nanozina tsy olara mba tonga saina ihany hoe mendrika ao atsika neralany miantony eto fa io ange tsy nanao an'izany io hoe io ange tsy olara matakatra an'izany io nge raha lahy tsy nanao ratsy io hoe fantraka Jesosy dia zao mbola nataon'ny tompo hoe sady nitraka izy Andriamanitra tamin'iny efa saika natsoka ny sabany hoe raha zao kosa ny fahotan'ny olona dia mendrika ho azy ny aringana fa tonga dia nanao intervention hatrany ny tompo nanao hoe raha io mamelany ny elony fa tsy fantany izay atony vita izay vavak'izay niovitrovitra amin'izay ny tany aman-danitra ray manontolo anehon'Andriamanitra fa malahelo fa njanako tsy nanina anareo potika sy rava teo ambony azo fijaliana za mba nisy taona ny zanako naratra sy nanavy fa nandevileviana hitan'io zanako faralahy io marary mohatra ny tianao hoe Andriamanitra alaivy ty tazo ty dia alao zany mitondra azy fa
ahoana ary ty janako ty Jesosy io aleo re hoentiko fa tsy zakako mahita ny ohatran'io hoe mampalahelo misy niara-mbola zany fa ny an'Andriamanitra anie ka tena hoe miaritra ny kapisintsivy amin'ny telopolo zay tsy ho tantaraina amin'ny mpino kristianina tena hita niny any tena henoko ny foko hoe Andriamanitra raha mbola Andriamanitra koa ianao tsy hivadika aminao a Jesosy nefa na mbola ny voady ary dia mbola mivadika aminy any zany anie ahy nareo ve tsy mba ohatran'izany mba mivoady amin'ny tompo hoe za Jesosy tsy hanao ratsy tsony fa rehefa misy zavatra miseho dia maninona indray mamerina indray ary zany mahasosotra amin'ny toetrako mihitsy zany ary marina ny tenin'ny apôstôly hoe ny ratsy zay tsitrako foana ho amin'ny maninona vitako hoe mba teo fitaovana mahomby indrindra Jesosy fa rehefa misy famaliana tezitra ihany ataoko nareo ny arana eno fahatezerako tamin'ny takariva amin'ny fampizara rehefa nisy ny teny makasika ny pasteur tany Fort-Dauphin sara nge ny fioko mba nitapitsofina ina ary zany teneniko zany tsy tokony miteny an'izany amin'ny radio fa noety pahatezerana hoe manina rahalatsika no mifanenjika tsy takatry ny saiko ay moa ny olona rehetrarehetra mahino an'io radio io daholo anambara ny tompony vavanao ihany malaky ny teny zany ny fahalemeko zany saiko ny fahalemenao mipetraka io androany fahalemen'ny fifoazana ny fanekena ny fampitirana ny fanao zao tontolo zao aty am-piangonana masoko ny nahita fifoazana efa manomboka manao cheval de bois taiza hoany nisy cheval de bois zany eo ve hoany filohan'ny fifoazana dia andeha koa iodikodiny amin'ny cheval de bois dia inona ny ratao amin'izany ve rifanampanazava rifana impanazava miandra dia mitangina cheval de bois sarotra be nge zany raha zaho zany dia zaza-piodina ho any ataoko teo ry zaza-piodina mba miverena antsoy fifoazana manao loto 5 zany ake fa miditra ty amin'ny fifoazana amin'ny kilalaka ny teny foana ny resaka hoe ozy mivadika ianao ty ho alan'ny olona aleo raha matoa alan'ny olona toy zay alan'i Jesosy zao amin'ny farantaony zao nge mba tiany olona no reny ho tahiny ianao hoe fa zao Jesosy ny tena tsy tahiko mihitsy ianao raha tsy mibebaka aloha tsy mora nge nitondra ny tenin'Andriamanitra ozy ny teny tompo hoe ny asa ataoko no maninona ozy izy ny tiatany ho tahaka ny tonga eo anandrana amin'ny kilalaka tsika Jesosy sy be oui Jesosy be dia tonga ave Jesosy ao an-danitra aminy hoe zany avy Petera io Petera alefa ireo dia anao ve Jesosy sa tsy anao an'izany anao sa tsy anao an'izany izy ka rehefa tsy manao izy dia aza atao zany nkiralahy nisy taona ny fiangonana anankiray nanao tombola aza miteniteny ianao pasteur fa ny olona azo ny loka io satria efa 10 millions mahery le loka efa fantatra ny olona mahazo azy zany veralahy hoa dia mba mety mampandainga olona nge zany ka raha io no mena olona manjary tsy miverina hatramin'ny maso-karena misy an'izany nge ny olona nahazo azy efa fantatra fa lefa ihany le tombola tsy haiko na moto le tombola tamin'izany mpandainga nge ho azany tsy aloha veralahy mitsipona bozaka miadana tsara toy izay hoe anantsika firmilara nefany arahana tsetsetra be dia be nge ny zavatra ohatran'izany mitrange fa manomboka mivoana amin'le tsy tokony ho ataontsika indraindray nantany tompo mihitsy aleo ataoko hoe zafa tsy nareo Jesosy ahoana moa ny rege masina mety aminao ve sa tsy mety aminao dia averiko hoe sady mamerina mamitina sora tompoko mamitina zao izy izy raha laliva dia raha laliva jetilisa natsoko fifoazana noho izany raha laliva manao rege sy manao inona moa ty le hira ataony satria izy jetilisa natsoko dia izy natsoko anao an'izay fa raha misy ka mifefy koa itetika hoe ohatrany mety koa le rege andra laliva andao koa fefy jenitsika aiza izy zany aiza zany rege masina fa mety nge zany fa manao ny olona dia raha mifefy ao manao zany ena fe dia ozy ny tompo hoe tsy hoakasitrahako satria tsy natsoko anao an'izany ny fefy ary fantatra reo izy izy fa misy ny hira sy fiderana nataoko etsona ny jetilisa avy any velany fa lasa ianareo koa nitady ilona miaraka amin'ny jetilisa misy karazana hira ny etsona ny olona tsy pino mba hisaritana hoe tsara ny manompo fa rehefa ato am-piangonana dia misy karazana genrena hira hoe tia mihitsy ny any tiavako ny fifoazana dia tady tsy ho hainareo tsony manavaka azy dia hifangaro ianareo marina ny tenydra tsy andavana hoe ny fiatomboan'ny fahotana dia manomboka eo amin'le tsy kelikely tsy fantatra o tsy apozinao iny raha hoe ty nijangajanga andray mandeha tsika tonga dia tsy manaiky fa sariana tsy kelikely tsika
ho am'le mety sotakaritsika hoe ohatrany efa manomboka am'devietsika zany a vily tarity vily izy aloha fa rehefa mivily izy de hoe taony am'le lalana tsy izy am'izay rehefa avy eo de manomboka mivilitsika de zany ankeny mampalahelo ny tompo hoe tsy makatotsika ariny fa soa lava loatra ndray andro nytoroteny tao ambany a mba natsony dada pasika tam'izay rehefa nytoroteny tao ambany a de gaga nahita ny dada nytoroteny teo zava ty arina za koa moa samba niara nytoroteny tamin'ny dada de za zany rehefa nahita ny dada vato arina de sady nalemilemy anjery avy eo a dady ty eto a efa tena mitena fotsiny am'ty vity fa tena manao kirinantitra sisa am'toreto mananatra ny reto vahoaka reto isan'andro tena alahelo hoe raha mbola tsy akatoavina koa ny tenyio rangay Jesosy de tena izy a rehefa tena manao kirinantitra am'tory filazantsara aminay izy tokony efa tokony ho retirety datany tokony efa ho retirety fa mbola manao kiry any izy a amjenan'izy amjenasy amjenanao zay tamin'ny krismasy teo saika tsy nanao krismasy saika nysony zay parain'ny andro ary tena nysona mihitsy nisy ondry marary zay a noentin'ny olona teo aminay teo amin'ny lapan'ny Kristy de fa narary be avany le olona efa tsainy mety efa nialaina teny an-dalana de tonga tao am-piangonana nanaovana asa nantanina le ramato le nareo tsy milalao otsony tsy milalao otsony zay tsy mitananinina de zao are ialany vavaka ihany tsika aloha ialaninina fa nareo moa sendra mandalo de mitady satria torana tany le vehivavy a de mitonga ao an-trano a de mba hoentina mialokaloka ary efa nialokaloka tao an-trano tao le vehivavy io a de tonga mba mivavaka ianao zany mandroaka de vonialoko mifahafatesana tao anatin'ny fandroana de volaloko mifahafatesana tao mihitsy riavana nasaina famely izy rehetrarehetra angy anandao mifamely nareo tonga avany le mamany saky mamelahaka indria tsy tamin'ny fony io a nanantona koa le rahavaviny sy le dadony saky mamelahana indria vitsy rehetrarehetra zay tamin'ny fonareo zany a tamin'ny fo zany pastera da nary mandoaly kirina de tsapaka eny tsy tamin'ny fony kelikely teo vita ny vavaka nataony hoe famelana niakatra amin'ny mason'le olona maty teo ny eo le olona ao anatin'ny vavaka farany namelana azy izy pastera hery mono teo tamin'izay jery fampijery zay izy pastera eto zay mantsiny le fianakaviana eto atsotra etsy am'izay izy de natsotra teo am'izay izy rehefa natsotra am'izay le vehivavy nitsangany retsy mivavy niorakoraka am'izay maty mamelaky andry maty sy aka teo izy ne velona tokony nasena amin'ny famely vita navelana anara-poto eo de nampiononina de avy nanatra amin'ny pastera hery am'verina raha avy eo inona ho any vaovao de zao nataon'le ramatoa nanenina pastera taminao ny teny hoe misy ody veo aminareo a tahak'izay mba navoakako le zavatra tao amin'ny sakosiny tao tokotany tao fa nijerena ny zavany tao a nitondra ody tamin'ny sakosy izy mianakavy io zay tsy nalala maty le zanany de ozy amantsy azy hoe eny tompoko a atao akory moa zany fa de zay zany a nefa fiana fa zao amin'ny manaraka hitanao tsy hanompo samytsony a pastera de nakateny zay de salamy 135 ny azony hoe de zao hoe mahatsara mideran'i Jehova sy ny matsinitsinina ny fanompo-tsampy de mbola tsy taritsika rahalahy fa zay a ao ambony le fatina tsotra de zay atao ambany manao fiderana de za sady miasa ny saiko hoe ao ambony eo zany zao misy fiandrasapaty de atao ambany ato misy fiderana miandry le olakan'le inona moa izy teo le nofo mangatsika amin'ny sasakala latsaka kely tonga mipakala izy andeha am'izay a avianareo vangina zao ny eny hitanareo zao matsinitsinina ny sampy pastera tsy hanao tsony zay amin'ny manaraka zany anatiko an'izay Jesosy a ny olombelona marina tsy mety miova raha tsy mahita amin'ny masony de aza miandry mahita loza vo hibebaka vavakitsika sotra Jesosy a fa mananatra sy manitsy anay tokoa ianao sotranao misy fotoana mbola ahafahana mitodika sy mampitodika ny olona eo aminao engany ny olona rehetra tonga eto tsy hanao tsinitsinina ny anatrao sotra indrindra Jesosy a de rainy mandrakizay ny anaranao masina misotra raha io amen. Olombelonao tompo tsy mendrika ny anona ny anaranao andininy voalohany ihany. Mendrika ny anona
eto jesosy ry havana hatramin'ny maraina niafatra ho an'ny fiangonana rehetra ve efa mba nisy nahatsapahanao hoe zay za tamin'ny pasteurynjato nitondra teo a dia ny asan'Andriamanitra nambara tamin'ny fiangonana miala mangatsika na ty amin'ny zavatra tsisy dikany ary raha ianao zay ozy izy ny fibebahana dia ny fanekenao a tena hiverina amin'ny fitiavana voalohany pasteur Erzo dia nitarika atsika tao anatiny hoe tandremoko fa tsika mandefitra amin'ny jezebela misy zavatra tsy mety tsy te hisaringoringotra ianao a tsoka moramora ianao hoe tsy miditra amin'izany a ary ny tena ratsy ara dia hoe mandefitra mihitsy zasy ianao raha ianao zay a tadidio hoe Jesosy mamangy anao zany androany tanampitiavana mitsotra ray aman-dreny farany tondra tamintsika teo hoe tsy mentsontsika mampaminany an-tada nefa ngety etotsika no mivavaka eny mety any amin'ny fiangonana hafa ianao no mivavaka ihany koa tsy mino ny mpaminany zay niran'Andriamanitra ao anao ianao tena fotoana hibebahana koa ny amin'izany androany zany rehetrarehetrarehetra zany mampalahelo an' Jesosy aloha tena hianoka ao anatin'izany fandinian-teny zany mihitsy tsika ny an'ny pasteur José Alain teo koa dia mamperitreritra raha nomena ny anjara zahay dia ireo ny anjaran'esy pasteur José Alain androany nandinika ny ho fatratra tany an-trano toy izay hoe tena toetra kokoa zay mety ho toetra anao andiniana androany inona ilay toetra mimenomenona foana amin'ny fanompona an'Andriamanitra hoe aiza zay mba valany aiza zay mampiavaka anay amin'izao tontolo izao tao ny jentilisa voata tao ny jentilisa tao manana an'ity fiainana rehetrarehetrarehetra ity fa zay manompo anao a mahantra fa diranovany mijaly malahelo Jesosy satria maninona haitsika nomeny valeur ary havana misy valeur ianao ary ngeda lavitra noho ny amin'ny jentilisa raha ny valeur atsika fa tsika tsy mametraka an'izay valeur atsika zay araka ny tokony ho izy fa mitomany ary amin'ilay zavatra tsisy dikany mbatiny tokoa ny ange raha mpiandry ianao olona eritreretintsika ambony tokoa ny maninona mandohalika ampaherezintsika tsy fanomezam-boninahitra ataon'Andriamanitra amintsika va zany ka androany arivo aza miala mainy zany amin'ny fotoana rehetrarehetrarehetra mihitsy fa atonga lany tsara ho any sofinao dia noy fa misy na dia anankiray ihany ary ao amanginy Jesosy anao androany hoe ty le tena toetra anao mampalahelo anahy mampatonga na tezitra mampatonga na manatsoka ny sabatra tsy voatery ho zavatra ngeda be io mety tsy nakasika anao ny fitsangatsangana fa mety zay zava-madinika izay fotsiny takiny Jesosy anao androany arivo eto raha zay ny tena hibebahanao mampitsotra ny fony Jesosy zany tsy ho mainka any amin'ilay fony Jesosy mitsotra nefa alohantsika fa ndao tena heritreritra hoe ty tena mampalahelo anahy tamin'ny fotoana izay nibebahan'ny hiraka tamin'ny sabotsy heriny nanaovanay fanompoam-pivavahana dia nanao an'izay hoe tsara ao Andriamanitra dia
eo ampipetrahany eo aho zany mandiny tena dia miaino tsara inona ny tenainy mpanompon'Andriamanitra ery aloha dia miaino dia manao aho hoe zay dia misy feo koa nefa miteny hoe tsy le zay teniteny zavatra maro teo ilay mpanompon'Andriamanitra ny teniteny teo dia tsy izay mihitsy dia ina ary zany ho natongavako teto Jesosy. Inona natongavako teto Jesosy tamin'ny farany izay nankateny nangataka tamin'i Jesosy aho. Inona Jesosy ho any natongavako eto zany ny tena mangina ho anahy anitsiana ho anahy tena ny andro teny marary aho na koa tena hiandry teny mamy aho fa ny teny azoko teo anelanelany sady tsy marary be aho ny tsy tonga dia hoe voavelany elokao fa le teny dia teny manodidy anahy hanao ny zavatra anankiray izay ho tandremana dia ohatrany maivamaivana ny ala teo ohatrany maivamaivana ohatrany tsy dia nyrarahiana zavatra ay ve nahagagana 25 décembre après midi voatandroko daholo ny zavatra rehetrarehetrarehetra 26 décembre voatandroko ny zavatra rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra fa tamin'ny oratsiana apoziko tamin'ny oratsiana apoziko ny saiko nadio tsara nalatsaka natao anatin'izay fakapanahy zay herinandro talohana andraisako ny afatra efa tena hoe namanginy Jesosy anahy foana zany namanginy Jesosy anahy foana ity zavatra ity tsy azonao hohanina resaka sakafo ary nagaga fa teneniny tao anatin'ny baiboly zay tamin'le andro niraka fa kely foana nisy an'izay tao anatin'le nisy an'izay foana le sakafo fa tamin'io fotoana io voatandriko ny atao aloha fa tamin'ny farany kely tena kely fa nohaniko le izy fa voaninana n'le izy a narary a ary saika tsy tonga taty hatramin'ny androany fa henoko mihitsy Jesosy miteny hoe amin'ny zavatra kely dia efa tsy matoky aiza ho aiza ny atoky hatramin'ny fahafatesana le ambaran'le teny ho an'ny ten'Andriamanitra ny apokalipsy teo aoka ho matoky fa zay matoky amin'ny kely ny tendrenana ambakany be zay koa ny ampahirezako anao hoe na efa nandray zavatra hibebany ianao teo dia efa manomboka hibebao fa hiakatra indray ny mpanompon'Andriamanitra manaraka ihany koa ary angatao foana ny fanan'Andriamanitra hoe inona Jesosy zany le amanginao andro any ampatonga anao amela ny eloko zaho any Jesosy ka mba maniry tsy aditry intsonina ikiry fa iova foka tsy any tonga dia ataontsika hira-pibebahana raha teo zany hirosotsika ihany koa amin'izay mbola famangin'Andriamanitra ampitondray ny mpanompony ary na inona zavatra votsy treto androany amin'ny zavatra mampibebaka tena laivo ambony alaivo ambany fa hasoany fiainantsika zany sady hitsangantsika manao an'izay andiny izay no mitsena ny mpanompon'Andriamanitra isika ao anatin'izay zaho any Jesosy ka mba maniry tsy aditra intsonina ikiry dia aza mikiry aza maditra intsony ianao a manomboka androany zaho any Jesosy ka mba maniry tsy aditra intsonina ikiry fa iova katsearea usakaizanao lavakizay ure zawane Jesosy badiumbina
kaizana mandrakiza vaafaka tsika jesosy a meo anay zany fotsy maditra tsy mikiry amin'ny zavatra tsy mety fa mora miova dia mbola mitenena foana jesosy vangio zay aza vela izy diso anjara androany ariva bitsio zay ny amin'izay rehetra tokony a hibebahanay sotra jesosy amen. Afaka mahazo toerantsika. Sotra ny iray aman-dreny pasteur iraka romi isika tao anatin'izay ary ny fandraisako anjara no farany amin'ny fampianarana dia reveotsika tena mitsofoka ao anatina fibebahana dia fahazavaiko a tena mandoaliko io rehefa renao ianao izy anao hoe tena reraka dia mipetra fa ity zany le hoe fibebahana tsy mitsitsy mihitsiny fa tena miforotra ao a dia misy ray aman-dreny a izay fahitantsika teo koa moa hitarika antsika ao anatin'izany vavaka mifanesy mifandimby eo zany a tsy hoe voasazy fa tena hiverina amin'Andriamanitra tsika eny ny zanak'Israely ary taloha manao akanjo malailay a dia mioson-davenina dia tsy mandoalika fa mitsotra mihitsy ny tanany tena midaboka dia mitsotra ny tanany zany ny tena fibebahana tsy haiko raha ho vitantsika moa zany na tsy ho vitantsika hoe hidaboka hitsilailay eo tsika menakavy a na hoe aloha mandoalika fotsiny ihany pasteur fa zay ny tena tediavin'Andriamanitra tsy haiko na tamin'ny roa taona ty na tamin'ny telo taona na tamin'ny heritaona roa taona teo angambany a nisy fotoana zay nytariany nisy mpinamana vitsivitsy nytarian'ny tompo a isan-kerinandro hivavaka eny tendrombohatra Fifadian-kanina eny tendrombohatra dia ity tenitinina mangin'ny tompo anay hoe tsara ao a Jehovah rehefa miakatra eny zay dia miteny hoe tsara ao a Jehovah fa rehefa Andriamanitra tompoko ny tena mitsara atsika tena menatra ianao tena menatra fona aminareo fa ho tantaraiko kely ihany ilay zavatra nampibebahan'ny tompo aminay lehilahy moa ny akamaroanay lehilahy ny akamaroanay dia zao nampibebahan'ny tompo aminay nareo izy tsy mijangajanga hoe manao sipa sy maloatra zay jo fa tena nampalahelo an' Jesosy a azafady rehefa mitsara zany ny tompo dia manomboka miteny amin'izay nareo izy faly ery mijery silipombevavy miay eny an-davarangana mafinatra ve meno an'izany tompoko na zay ary Jesosy akay kosa tena tsy tanao mijery kely oatra zany fotsiny ao makafi kely dia fa voasoratra Andriamanitra tsara ao a Jehovah tsara ao a taka zany koa mifahatra amin'ny fakely be dia be mitovitovy amin'izany ny tenenina fa menatra tompoko rehefa Jesosy ny tena hitsara antsika ny anjarako a tamin'ny fiangonana zay nresantsika teo a dia ny apokalipsia toko fahaefatra telo ny andinin'ny fahaefatra ambin'ny folo nagaga dia zao a rehefa ny fampizary zay dia io no anjarako nanao vavaka fifadian-kanina sy niakatra tendrombohitra ny fiangonana nisy a tamin'ny larobia teo a dia io koa nefa ny namangin'ny tompo ho an'ny fiangonanay fa tsy maninona zaraina amintsika zany ny apokalipsia toko fahatelo ny andinin'ny fahaefatra ambin'ny folo a ovakitsika izy rehetrarehetra efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy a zay zany ny fiangonana fito a ny Filadelfia ihany tsy novakiana satria io ny fiangonana modely le fiangonana enina ny resahana teo zany a misy toetra ratsy daholo ao anatin'izay zay tokony hibebahantsika fa rehefa aveotsika maka ny fiangonana Filadelfia io ny fiangonana modely hoe Jesosy ataovy ohatra ny fiangonana anankiray io zay io ny fiangonana tian'Andriamanitra indrindra io Filadelfia io ny andinin'ny fahaefatra ambin'ny folo a amin'ny anaran'i Jesosy ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Laodikia izao no lazain'ny Amen dia ilay vavolombelona mahatoky sy marina izay ny andohan'ny zavatra noharian'Andriamanitra izao fantatro ny asanao fa tsy mangatsiaka na mafany ianao aleo mangatsiaka na mafany ianao fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka dia efa alohan'ny vavaka ianao fa hoy ianao
manan-karena sy efa niary fananabe aho ka tsy mananjava maoro-kanjo tsy fantatra ao fa ianao no ilay ory sy mahantra sy malahelo sy jamba ary mitanjaka dia manorevitra anao hividy amiko volamena voadio tamin'ny afo mba hanan-karena ianao ary fitafiana fotsy ho tafianao mba tsy sehon'ny enatrao noho ny fitanjahana ary odomasy aho osotrao ny masonao mba ahiratanao izay rehetra tiako no anariko sy faiziko koa dia mahazotoy ianao ka mibeba indro efa mitsangana eo am-baravarana ka mandondona raha misy mihain'ny feo ka mamony varavarana dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko andiny faraka am'roapolo izay maharesy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambonin'ny seza fiandrianako dia tahaka nandreseko kosa sy ny niarako nipetraka amin'raiko eo ambonin'ny seza fiandrianana izay manatsofina aoka izy iaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana amen. Izay teny rehetrarehetra fiangonana fito zay inona ny teny miverimberina raha mba tena manaraka tsara tsika. Misy teny anankiroa miverimberina, ny voalohany dia hoe izay manatsofina, samy mba mikitika ny sofiny tsiraray avy. Mbola roa tsara izy ao na ray ary mbola maheno tsara. Fa misy mananatsofina roa fa tsy mandretsony ry havana. Zay manatsofina aoka izy iaino, fa ny kristianina amin'izao sampina manatsofina fa tsy maheno. Tsy maheno. Ary ny faharoa dia ny hoe izay maharesy. Jesosy tompoko tsy miaraka amin'ny olona resy zany. Tsy hoe sakaiza mimpandresy izy. Fa resaka ny ray minitra ianao resy ny fahalemena. Olombelona ho tompo tsy mendrika ny anona anareo. Olombelona resy kely ray atamin'iny. Androany ianao resy fakapana, raha pitso ianao resy fakapana, raha fakapitso ianao resy fakapana, efa eny amin'ny raha landro Jesosy mbola resy fakapana ianao. Jesosy tsy miaraka amin'ny olona resy zany. Ahoana tsara hoe? Fa ny olona maharesy tompoko, ny olona manana hery, hoentina andresena ny rahan'i Jesosy. Dikan'izany mila manohatra tsika. Androany mibebaka rapitso, mibebaka raha fakapitso, mibebaka ary le mibebahana androany any mibebahana rapitso ny raha fakapitso. Misy zao fa mibebaka ny zavatra nataony tamin'ny roa taona mbola androany mibebahana io ihany. Fona aminao fa mitsangatsanga Jesosy. Mbola amin'ny herintaona iny, fona aminao fa mbola mitsangatsanga Jesosy. Olona resy zany. Tokony mba zavatra hafa indray nibebahanao. Dia hoy ny tompo amin'izay hoe miheno anao hoe filme efa nandeha. Tsy lamody tsony zany. Ny tena hafatra ho amintsika ny amin'ity fiangonana lodika ity dia ny amin'ny andininy fa 15 amin'ny anaran'i Jesosy fantatro ny asanao fa tsy mangatsikana mafany ianao. Aleo mangatsikana mafany ianao fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsika dia efa nozy izy efa alohan'ny vavako ianao. Ny afatra Jesosy zany ho antsika hibebahantsika androany dia zao to dia ataoko tsotra sy mahitsy. Tena efa tazan'Andriamanitra fa fiangonana matimatytsika. Zao izy amin'ny teny frantsay. Amin'ny teny frantsay ny dikan'ilay hoe mafana. Amin'ny anaran'i Jesosy je connais tout ce que tu fais. Tu n'es ni froid ni brûlant. Si seulement tu pouvais être froid ou brûlant. Mais comme tu es tiède, ino zany tiède? Raha rano zany dia leo amin'le rano mafana be dia nasiana rano mangatsika. Na le ozy isitsika hoe rano matavy. Ka ny rano tompoko matavy fa itsika tsy mila matavy. Dia ahoana zany zay? Tsy mila rano matavy tsika, tsy mila fanahy matavy tsika. Alohan'ny vavan'Andriamanitra, ary le hoe alohan'ny vavan'Andriamanitra tena ratsy be amin'ny teny frantsay je vais te vomir de ma bouche. Tsy hoe poa, tsy hoe izy Andriamanitra hoe poa. Fa hono izy Andriamanitra rehefa matimaty tsika azafady raha nihinan zavatra kely anankiray ahako ny zanako ka nohaniny izy ka tsy tiany tampoka natao am-po dia mbola afaka tsoponiko iny satria natao am-po taty hoaniko fa aiza koa ary zany fa lao hoaniko. Mbola mety mety sa tsy mety? Mbola mety. Poa ozy izy le zanako poa mbola alaiko. Le zanako moa vazovaziko tamin'izany enao nge tamin'ny namboanjo taloha
zako no mitotony voanjonao e de ahoana zany ry papa tsakotsakoko a de ataoko am savery papa any ino a tsy mahatsako voanjo anao de tsakotsakoko a de indraindray ataoko amin'ny tanana indray ataoko am na zay fa tsy nanao an'izany daholo indray ny reny sy ny ray aman-dreny rehetra mbola azo hoanina ihany iny fa le hoe efa niditra tany de hoe dozina ay lo no hoaniko fa tena azariana raha ngato ny sakafo to fa lafo be nisy ve sa tsy nisy tompoko zavatra efa maninona iny efa maharikoriko de jereva ny fomba fijerin'ny tompon'ny fiangonana zay tonga amintsika efa maharikoriko an' Jesosy ny fijeriny a ny fiangonana mijery za mitoroteny ty zany ny maharikoriko an' Jesosy satria tsy maninona tsy hoe mafana tsy mirehitra tsy manina tsara hoe tena le mirehitra mihitsy ny sika mirehitra taloha ty averiko foana ihany nianatra tao amin'ny CFP oa ny tenako première année deuxième année nisy profina izay profina mathfi mathématique financière solalam-boto zay izy io de tsika niala tao nidina zay mbola nianatra tao de ozy izy azafady fa miala tsiny satria mandeha tsy hoe zay le tena izy misy zavatra tiany tenenina zay vao mba misofla de fa ahoana lasa le Jesosy tato izy de Jesosy de fa ahoana de meme zany ny olona meme ny tena tsy samy meme satria tena le tao satria le ao izy rehefa mivavaka de enao ampianarana de ajanona mihitsy zany ny fianarana rehefa mivavaka alarobia ariva ny fifoazana de ajanona mihitsy le aloha ny fianarana satria mivavaka amin'ny taba Jesosy de ao de atao mihitsy le misy mitabataba isika tompoko ny nanomboka an'izany mivavaka ny resaka tamin'Andriamanitra fa ankehitriny tsy zakatsika zany de zao tsika rehefa mivavaka de vavaka tsika le ny apitoerana indraindray mba mikipy mitsamijery ny sasany tsy mifantoka amin'izay fivavahana tsony tonga fotsiny présence de corps fa ny fanahy rehetrarehetra tompoko tsy eo zay ny teneniko anao rehefa mihira ianao tena mihira fa rehefa tsy mamoaka feo anao a de midevolo miditra ao anatin'ny saitsika sy ny fotsika ao a de avilany lasa lavitra rehefa tonga hoe ivavaka tsika de tena mivavaha zagaga fa maninona tompoko raha le hafanatsika androany ty androany zao tsika ibebaka Jesosy makasy rehefa tonga am'izay raha milady a satria nahazo famindrapoa ingakaingana ry pasteur fa lava loatra le vavaka fijerinareo eny ambany eny nge misy miteny an'izao mihitsy ny lava be le vavaka to fohifohy mila miverina amin'ny firehetana tompoko mila mirehitra andray mitady fiangonana mirehitra Andriamanitra fa tsy mitady fiangonana matimaty zany no mahatonga ny hoe koa hoe manao ny asan'Andriamanitra rehefa tianao de ty manao rehefa tsy tianao de tsy manao le voalaza rehetrarehetra de tia ny famitinana anazy zany mahatonga le hoe voatenenina kely anaty vao misy resaka mandeha kely anatin'ny promotion anatin'ny sampana anatin'ny décone anaty de za tsy anao tsony satria olona tsy mirehitra iny ny olona mirehitra tompoko zay teneninlahy eo teneninlahy azafady zay teneninao eo teneninao za mirehitra ho an'Andriamanitra inona moa tompoko ny tsy nefa nyteneninao taminay ty pastera kely indrindry ty efa nytenenina zavatra be dehibe fa tsy nampaninina azy zany ny voloko fotsiny ny fotsy teo ryavana zany toe-po zany mbola afaka irehitra vetsika ao arinan'ity fifadikaniny ty mbola afaka averina mirehitra vetsika ao arinan'ity fifadikaniny ty raha tsisy fetraikany aminao ty fivadikaniny ty de maty antoka indrindritsika fa tokony mba hisy fetraikany amintsika lazao any amin'ny fiangonana rehetra any andao irehitra am'izay ary firehetana io a mety misy amintsika zao fiangonana ny avany lavitavitra any a aza miango ny olona rehetra mirehitra vao mirehitra fa mirehitra ianao de ny firehetanao maninona mifindrany amin'inona le olona maty tahaka ny saribao io fa ny olana amintsika io Jesosy ihany keo de zao miandry ny hafahanao tsika vao maninona vao manao
raha nanenjehan'ny olona anay tamin'ity resaka fifadikaniny ty, tout le monde partout fady hanina ngatsy makatsy makaro patati patata, fa zay tsy miandry olona resy lahatra, fa zay na manginy tompo anay, andeha zay, anao zay, irehatra zay, de mifindra ho azy io. Fazadiniko fa ny fahakamoana tompoko de mifindra. Misy inga anankiray manôky e, asiva makaray manôky e, de maninona le izy ohatran'le domy raha sa zao manôka bata, de misy mijerana mifantoka anatsara mifantoka iny a, mijerana manôka iny tsy maintsy iny maninona mifindra. De mahita koa anankiray de fiangonana manôka izy ray menakavy, ka raha mindra ihany tompoko firetana mifindra, raha mindra ihany afo afindra, aza mamindra virus tsony be da be tompoko manimba ny fiangonana FPVM am'izao virus fitiava-tseza, fitiavam-boninahitra. Za tena ampanetretena ny resako a, za efa niteny tampitompona raiky, za ho any ambolo aho satria misy fifadikanina any, fa hoe ndao mba eto tsika e, sa ho any ambolo, ho any amin'ny tanindrazako aloha androany, fa misy fifadikanina any. Nalahelo mihitsy ny arintany fa satria be da be reo mba te anao ihany koa. Tsy voatery eto ange vao atao hoe manompo e, fa maninona ny fiangonana misy mifamosavy, ary raha misy tompoko ny toerana mampatahotra indrindra amin'izao fotoana iainantsika zao dia aiza? Any am-piangonana, satria be mpamosavy any. Aza mananona any am-piangonana fa vao mitratra ny voakanina any ny tokony aleha any am-piangonana azo fanasitranana, ny olona tonga any am-piangonana maka inona? Maka voakanina. Satria na ny be da be any mpamosavy, olona be felonana, olona tsy mahazaka ny fahasoavan'ny hafa. Samy mila potserina ry havana, mampamatimaty atsika zany, mampamatimaty atsika ny voninahitra, mampamatimaty atsika ny fitiavam-bola, ny fitiavan-tsena, ny fitiavan-kely rehetra rehetra io, mampamatimaty atsika zany, mila potehany zany. Ndao iverina zany tena hoe ray aman-dreny, sanatria manindraindra ny dadarandrena atoandro, fa nanana fanetreteny ny ray aman-dreny. Na dia izy fotsiny ary alatsika tahaka, Jesosy no alaitsika tahaka, nanana fanetreteny iny. Zay moa efa mivangin'ny tompo ry havana, tsy hoe maninona fa mba mizara fotsiny ahako. Na mangin'ny tompo anay sady amarana ko azy, ny anay tsy sapaintsony ny eo ambony altara, fa tranonomby. Amerenana amin'ny olona hoe nanetritena Jesosy fa tsy nirentirenty izy, tonga tetỳ ambonin'ny tany. Tranonomby dia zay mahita hoe ay ve tany tranonomby tokoa ty Jesosy ty e, avilany devolo manko ny fisainana. Bonbon sapin, bois de forêt, inona ny diran'izany tamin'i Jesosy teraka? Tsisy, tsisy. Mila averina amin'ny tena soratra masintsika, sola scriptura. Ny protestanta dia miverina amin'ny tena soratra masina. Zay nanaovantsika an'ity a fandinihan-teny ity, tsara ho Andriamanitro. Raha eny tananao lay taratasy a, dia mba alaivo amin'izay. Izany tsy nahazo an'ilay taratasy misy soratra le imprimé, atsangano ambony tsara daholo fa mahazo manana feuille a, manana taratasy fotsiny nareo a, dia ho tononiko zany lay izy. Tsara ho a, zao soratra hoe tsara ho a Jehova ho. Soraty aloha zay a, tsara ho a Jehova ho. Aza tongeza be ny soratra anao dia mba tafiditra, satria ao ambadika tsika, mbola ilaitsika ny ao ambadika. Rehefa eo an-tananao aloha io taratasy io a, dia mangataka aminao mba hikipy 2 minitra, dia anao le irisika hoe Jehova ho ianao nandinika, ka fantatrao ny toe-piainako. Atao amin'le feo antsotra fa tsy le feon'ny fifoazana, dia mandinika ny tenantsika. Ity ny tsaranantsika ity a, mety nataon'olombelona ihany ty fa mba nisy tolotsain'Andriamanitra mba hibebahantsika rehefa hoe manahoana tokoa moa. Ity koa no famotinana n'izay voalaza rehetrarehetra.
fina amina. Mangataka aminao anatin'ny famalianao nreto fanontaniana reto rehefa eo a, mba ilaza marina ny momba ny tenanao ianao, tsy angonina tsy akory iny fa ianao ny andinika ny tenanao dia Jesosy ny andinika an'iny. Dia lazao marina zay tena iainanao a, fa rehefa eo a iny no entintsika amin'ny fibebahana, satria iny ianao iny ilay nresahan'i Jesosy, ity ilay mampalahelo ahy, ka dia samy hitazona an'izany fahamarinana tsara, ho marina eo anatrehan'Andriamanitra tsara tsika ny amin'ny fahamalinany reto fanontaniana reto. Soratra voalohany hoe tsara ho an'i Jehovah ho. Ndao hiverina tsy haivina ny hoe iza taloha. Le iza taloha dia zao a, le ianao fony ianao vao nandray an'i Jesosy, fony vao nitokanana, fony vao niditra mpiomana, fony vao niditra sampana, mba tsy haivo kely hoe, mba mangataka antsika rehetra mba tsy haivo avereny kely hoe mba nanao ahoana moa zany taloha zany. Dia zao ny fanontaniana hoe ohatra ny ahoana ny fiainam-panahiko fony aho vao nandray an'i Jesosy, na fony vao niditra mpiomana, fony aho vao niditra sampana, na fony vao nitokanana, mpandray fanasan'ny tompo na mpiandry, mba tsy haivo kely hoe le taloha tamin'izany hoe ndry tamin'izany tokanana katekomena tsy fantatro zay soratanao eo, dia mba sorata eo zay mba fantatrao. Mena fotoana malalaka kely tsika, ny mpitendry koa ve manao an'le zavatra? Sotra tompo dia mifanginana zany. Le anao taloha mihitsy zany resahana voalohany eto a, le fiainam-panahanao mihitsiny, nanahoana ny fiainam-panahanao, nanahoana ny fifandraisanao tamin'Andriamanitra tamin'izany, mba tantarao eto aloha, mba tantarao eto amin'i Jesosy satria mahita azy ianao. Tany sao eo, rehefa vitanao zany, dia le toetranao tamin'ny vao nitokanany mihitsy ianao na vao nandray an'i Jesosy hoe nanomboka nisy toetra tsara na finaritra be tao aminao, hitan'ny olona tsapanao ihany koa a, tsy haivo reny tamin'izany, tsy le androany a, tsy le tamin'ny heritaona, fa le tamin'izany fotoana zany. Eny na tamin'ny heritaona azy ianao a, na tamin'ny ray volana azy ianao niova fo a, dia sorata eo daholo hoe zao le toetrako mahay mandefitra tamin'izany fotoana zany, mangina rehefa misy mitabataba amin'izany fotoana zany. Tsy fantatro be dia be le toetra tsara mihitsiny le nanananao tamin'izany fotoana zany, tantarao eo. Dia avelako ihany ianao a, fa averimberiko eo ihany zay. Dia niteboka fahatelo ao amin'ny eny hoe iza ho taloha io a, dia le hoe nanahoana ny fomba fanompoko an'i Jesosy tamin'izany fotoana andro zany, le firehetanao mihitsy le hoe tamin'izany fotoana zany ako tena vao atsoina tao dia mandeha, tsy haiko, tantarao eo daholo hoe tena tsy mahazo aina rehefa hoe misy asan'Andriamanitra, tena tsy fantatro hoe be dia be, tsy fantatro. Ndao tsy haivontsika zany, ndao tsy haivontsika zany. Zay le tenenin'ny soratra masina araka ny tenin'ny pasteur Anjato teo hoe le fitiavana voalohany, le fitiavana voalohany. Ohatra ny ahoana ny fiainam-panahanao eo fony vao nandray an'i Jesosy. Raha tsy omby arao tsy maninona makanesa kely ao aoriana ny amin'ny fanontaniana voalohany io, hitany sao daholo re toetra tsaranao rehetrarehetra, toetra tsaranao rehetrarehetra tamin'izany fotoana zany, za dia ohatra zao, za dia ohatra zao, za dia ohatra zao. Dia ny fantelo amin'izay hoe nanahoana le fomba fanomponao an'i Jesosy, le fientanentanam-ponao mihitsy, le firehetanao mihitsiny, mba tantarao eo aloha, mba tantarao eo aloha. Zay zany ny parti voalohany a, iza za taloha, izy ianao taloha, tantarao eo ny talohanao rehetrarehetra. Le nandraisanao an'i Jesosy a, mety efa 20 taona ianao no nandray an'i Jesosy, mety efa 30 taona, dia averina tsy hahivina indray. Mahafinaritra ny keo angeny mba miaina ao anatin'izany ry havany, ao anatin'izao fibebahana zao, dia mba mampatsiaro an'izany hoe saingy Jesosy ohatra zao taloha e. Avelako aloha nareo a anoratra, satria mila maheno tsara koa nareo amin'ity a tapany faharoa reto amin'izay. Na any an-trano any ianao a, dia afaka mandray taratasy stylo a,
dia miaraka aminay a manao an'izay izaho taloha dia afaka valianao koa raha mitaratasy fotsiny hoe taloha ahako a ny fiainam-panahiko a dia ohatr'izao talohako a taloha za nitoetrako a dia zao ny amin'ilay imprimé moa efa misy taridalana kely le izy a dia fiainona fotsiny taloha ny fiainam-panimpoko a dia ohatr'izao samy mandinika angatao amin'i Jesosy mba hiverina hoe inona mola ny ainako taloha Jesosy tsy maninona raha misy tadidinao kely dia andao aloha andingantsika satria amin'izay mba tsy dia lany loatra ny fotoanantsika fa ny dingana ny faharoa indray hoe iza ary za ankehitriny le androany iza aho ankehitriny le teo zany iza taloha hoe iza aho ankehitriny dia zao indray a manomboka eo amin'ny fiainam-panahinao dia misy fanontaniana reto a dia eno tsara aloha manomenao tenao a ray a ka hatramin'ny folo fa tsy manoratra tsony amin'reto fanontaniana reto zay a ray a ka hatramin'ny folo zay a dia za mbola manoratra mihitsy aloha fa omeko taridalana hoe raha izao le izy a dia zao no mety notimenao zao le fanontaniana voalohany a amin'le eo ambany zany a manahoana ny fahazotoko mitokam-bavaka mifandray amin'Andriamanitra le ankehitriny zao a maraina atoandro hariva averiko a manahoana ny fahazotoko mitokam-bavaka mifandray amin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao dia misy an'reto taridalana kely reto mba ahafahanao mamenoty raha ianao a ilay olona mahavita mivavaka tena le mivavaka tena iny ko tsy eo ambony fandriana fa le makany amin'ny trano laina mandoalika intelo isan'andro tsy misy fetoana mihitsiny na narary izy a dia omeo isa folo amin'ny fantaniana voalohany iny raha ozany hoe indroa isan'andro tsy misy fetoana ny vitako a maraina sy ny arivana ny atoandro sy ny arivana ny atoandro sy maraina dia omeo isa fito le tsy misy fetoana mihitsiny a raha ozy izy anao hoe za mahavita indray mandeha isan'andro tsy misy fetoana mihitsiny indray mandeha isan'andro tsy mety hoe ny ariva fotsiny na maraina fotsiny a le mandoalika dia omeo isa dimy zay a intelo isan'andro tsy misy fatapahana zany dia folo a indroa isan'andro a tsy misy fetoana dia fito a mahavita indray mandeha isan'andro a dia dimy raha ozy anao hoe za tsy manana fahazarana raikitra fa ndraindray zay mety ndraindray manao indroa ndraindray manao intelo ndraindray manao indray mandeha dia menao isa efatra zay a tsy manana fahazarana raikitra zany ianao raha ozy anao hoe za isaka misy olana vao mandoalika amin'ny vatako na mizavatra angatahana za tsy mahavita fa rehefa misy olana be a dia iny amin'ny mivavaka omeo isa roa le mifandray amin'Andriamanitra na any an-trano na any aty am-piangonana meo isa roa raha isaka n'izay malalaka ianao zay hoe za rehefa malalaka dia rehefa malalaka mivavaka mety indray mandeha isan-kerinandro na indroa isan-kerinandro a dia omeo isa ray raha isak'izay averiko tsara sy efa nyteneniko teo ihany ity taratasy ity aveo no entintsika mibebaka zay a ity taratasy ity aveo no entintsika mibebaka nahazo noty ve tompoko le izy teo zay a zao a raha intelo isan'andro ianao a no mivavaka tsy misy fiatoana mihitsiny a dia isa folo raha indroa isan'andro a dia isa fito raha indray mandeha isan'andro a dia isa dimy a raha tsy manana fahazarana raikitra ianao a fa ndraindray fotsiny ianao manao indroa na intelo dia isa efatra raha isaka ny manana olana ianao na zavatra angatahana vao mahavita mandoalika mivavaka dia isa roa raha isaka n'izay mba malalaka mba manana fotoana malalaka ianao a na isaka n'izay matsiaro vao mba mandoalika mivavaka dia isa ray zay a tsy ela bengana fahazotoana mamaky baiboly sy mihaino toroteny fahazotoana mamaky baiboly sy mihaino toroteny dia eno tsara indray raha mahazoto mamaky baiboly isan'andro ianao a tsy tapaka sy mihaino toroteny isan'andro fiainanao mihitsiny zany dia isa folo napetraka ao isan'andro na misy inona tsy maintsy mahavita mamaky baiboly ianao na inona
raha isan'andro fotsiny ianao mavita mamaky baiboly fotsiny no hoe mamaky baiboly ihany ny vitako na mamiainy toroteny ihany ao anatin'ny ray andro a dia isa 8. raha ny ray amin'ireo fotsiny zany ny vitanao a dia isa 8. raha mahavita mamaky baiboly intelo isan-kerinandro ny hoe za izy intelo isan-kerinandro a no mahavita mamaky baiboly a na miainy toroteny a dia isa 5. intelo isan-kerinandro azy zany mety hoe latsinainy a zoma sabotsy ohatra isa 5 zay. rehefa ozy ianao hoe za rehefa manam-potoana iny vao mamaky baiboly a dia omeo isa 3. zay raha zay zany. misy koa ny hoe za rehefa aty am-piangonana ihany vao mamaky baiboly a sy mihainy toroteny a isa 2. inoko fa betsaka iny isa 2 raha hoe aty am-piangonana ihany a isaka ny alahady a vao mamaky baiboly. dia isa ohatra raha mbola tsy namaky mihitsiny fa azo tona mamaky baiboly a isa 10 raha mahavita isan'andro izy 2 9 raha ny ray ihany a raha intelo isan-kerinandro a 5 a rehefa raha hoe manam-potoana fotsiny a dia 3 a fa 3 sady mamaraparantsika satria ny fanontaniana farany io sisa dia tsotra kely. manahoana ny firetako mamonjy fotoam-bavaka sy soratra masina reto le fotoam-bavaka ny alarobia isaka ny fotoam-pifoazana, ny alahady a ny alakamisy a fianarana soratra masina ary ny fianarana mpiandro sy-piomana raha mpiandro sy-piomana ianao. raha tsy miraty mihitsy ianao am're sady mpamonjy fotoam-pifoazana ianao a mpamonjy alahady ianao a mianatra soratra masina ianao a mety mpanao a distance koa ianao a mianatra mpiandro sy-piomana le alatsinainy sabotsy ianao a omeo isa 10. tena tsy ny raty zany ianao. raha ireto fotsiny kosa mba voavonjinao hoe mahavita ako a mamonjy fotoam-pifoazana sy ny mivavaka alahady a iny aloha dia ataoko foana fa ndraindray a mahavita mamonjy alakamisy sy ndraindray a mahavita mianatra mpiandro sy-piomana dia omeo isa 9. tsy misy eo anelanelany zany a meo isa 9 tsisy eo anelanelany fa to dia isa 9 raha zay vitanao. raha ty ka fahatelo ty indray no kanao hoe za rehefa alahady tena tonga foana fa rehefa alarobia sy rehefa le alakamisy zay teneniko farandreo a rehefa afaka dia mandeha dia meo isa 5. zany hoe ny alahady ianao tonga foana fa le alarobia sy le andro hafa zany ianao rehefa manam-potoana ianao rehefa hoe afaka ianao dia mandeha dia meo isa 5. dia zao ndray manaraka indray a rehefa hoe zay tsy ndraindray vao tonga rehefa alahady tsy ndraindray afaka ndraindray tsy afaka mety indroa isam-bolana eo a dia ny larobisianina moa zany tsy tenenina ntsony dia meo isa 3. dia raha tia ka farany ty ianao hoe za rehefa misy olana na rehefa fety na rehefa fahoriana vao miditra am-piangonana mivavaka dia meo isa 2 fa tsy maninona. averiko a dia fanontaniana ray farany sisa 10 izy raha tena tsy mitaty mihitsy ianao fotoam-pifoazana alahady a ny fianarana soratra masina mpiandro sy-piomana osa 10 izy. raha fotoam-pifoazana fotsiny a sy ny alahady a dia indraindray raha mahavita fianarana na alakamisy a dia 9. 5 kosa izy a raha tonga foana isaka ny alahady a fa rehefa alarobia ianao a indraindray afaka indraindray tsy afaka. 3 kosa nisa omenao a raha tsy indraindray ianao vao tonga mivavaka mety hoe indroa isam-bolana isaka ny alahady. 2 kosa nomenao a rehefa hoe misy olana ianao vao miditra am-piangonana. ny farany a le teo ty le teniny tony fara teo le farany hoe fatahorako ny sitrapon'Andriamanitra sy ny teniny ny afatra tadarandrena toandro. zany hoe le tenin'Andriamanitra tonga aminao fotoana ny fibebahany ty misy fotoana hoe misy famerenana ny batisa averina ny batisa zay tokana dia misy mitena zanaka tsy mirarahana zany dia zao ary ianao ve le olona manaraka avetrany zay lazaina tsy mangatakandro tsy manao commentaire rehefa tonga zay afatra tadarandrena toandro zay raha ianao zay olona zay a dia isa 10 avetrany no apetraka ao. rehefa tonga zany hoe ozy izy dada aminao hoe zao ny afatra Jesosy aminao dia manaiky avetrany ianao a tsy mangatakandro fa to dia zao ianao dia tsy manao commentaire ianao tsy manisy kesikily a dia isa 10. raha ohatra ianao ka hoe ekenao fotsiny izy hoe ay zany ny sitrapon'Andriamanitra fa mangatakandro ianao hoe aloha amin'ny anina vao tanterahako a dia meo isa 7. le teny afatra Jesosy amin'ny tadarandrena toandro a le afatra Jesosy amin'ny tadarandrena toandro isa 7 zany nataonao.
raha ianao le mitady pirofo foana vao manao iny zaraka tsy anao an'izany fa tsisy fibebahana farany zany a ahoana koa zany mamerina manao batisy zany ray mihinana ny etsetretsetra dia isa 5 no ataonao raha ianao zany le mitady pirofo foana vao manao an'izy anao ihany ianao fa mitady pirofo ianao ary ny fahatelo a ny fahefatra dia hoe raha ianao le manao commentaire foana sy miady hevitra foana vao misy zavatra milatsaka zao ny tenin'i Jesosy dia ianao le miady hevitra endretrehtra ahoana koa zany isa 3 no menao an'izay a zay zany ny anjaranao ary ny farany a raha ianao le manohatra foana zay zavatra tenenina dia mba mamindra fo Andriamanitra mba manome isa 2 ho anao mamindra la le olona tena isa 10 zany no an'izay tena to dia manaraka tsisy atakandro a tsy manao commentaire isa 7 raha olona manaiky fa mangatakandro le mitady pirofo foana vao manao a isa 5 ny manao commentaire foana sy miady hevitra zay voalaza ny sitrapon'Andriamanitra dia isa 3 a ny olona manohatra lava dia isa 2 amin'izany ihany nosoratanao a rehefa tsika anao totaly an'io dingano kely aloha to dia eo amin'ny ny fiainam-panompoko a satria io tsotra kely a dia avy eo tia valinao fotsiny le hoe nitoetranao io valinao moramora fa mandingana kely ianao ny fiainam-panomponao izao ndray a misy eo ambany hoe ity aloha zany a ny fantany voaloha hoe manaoana ny fahazotonao manao ny asan'ny mpiandry na sampana inona ny mba nataonao tamin'ny fotoko ve zany asa zany aza valiana ihany koa aloha io fa ireto anaky telo reto misy hoe asy be a dia eny sa tsy zay a ny voalohany amin'izany a dia hoe ianao ve le karazan'ny olona raha sendra lasananao tsy lasa nanao asan'Andriamanitra fa nisy zavatra tokony nataonao ary tsy azo anoarana zany dia ny malahelo anao dia tsy mahazo aina mihitsiny a tamin'izany hoe tsy lasa tampoko zany ianao ny be a sa ianao le hoe tsy mampaninona rangana tsy lasa azy a amin'ny manaraka indray manao tena le toe-ponao mihitsy ny avaliany dia ataovy amin'ny boribory zay tena toe-ponao hoe ianao le malahelo mihitsy raha tena tsy afaka tampoko ianao tamin'le asan'Andriamanitra na asan'ny sampana io a na asan'ny mpiandry io a na asan'ny dekona io a dia tsy afaka tampoko ianao a dia ataovy boribory a zay tena misy anao hoe tsy dia mampaninina iny fa honerako iny amin'ny manaraka dia tsy dia mampaninina loatra zany a dia be tsotra kely angamba zay ny fantanina faharoa mitovy amin'izay dia hoe iza ve androany le olona mitady amin'ny fomba rehetra andehananaovana ny asan'Andriamanitra mahafoy hatramin'ny asa fivelomana mihitsiny zay le sa tsy dia mampaninina na tsy mandeha azy ianao le androany ve tsy hoe le tsy ilanao fivadikan'androany fa le toetranao androany le toe-panahana androany ve hoe ianao le tsy maintsy mitady fomba andehanana na misinana na afona ohatra amin'ny asa azy zay le zay a dia lehibe hoe tsy dia mampaninina na tsy mandeha azy dia izy ianao fanontaniana fahatelo eny sa tsy a tena rekapy an'le teo daholo ty a za ve androany a mbola le olona mijery olona vao manompo an'Andriamanitra miandry ny hafa vao miandry ny hafa manao vao tapa-kevitra zany hoe jerenao aloha ny olona zay ianao vao manompo an'Andriamanitra manao izy dia manao a eny sa tsy kosenao fotsiny hoe za mihitsy n'izay olona zay tena lenao a tenenina hoe za tena mijery olona be ahako za misy olona manao a vao mandeha raha tomina zany hoe ndao mba hananana ohatranao a dia hitanao aloha hoe misy olona manao a zay ianao vao manao eny sa tsy fanontaniana faharoa farany a mitovitovy amin'izay a dia izao manao hoe mbola iza ve le olona rehefa tezitra tsy mifanaraka amin'ny eritreritro ny atao am-piangonana na any amin'ny sampana na zay voalaza teo dia tonga le manapa-kevitra tsy hanao tsony le voalazany toro teny teo zany vao misy zavatra mahatezitra kely ianao mety tonga eto zao ianao a efa niala tamina fanompona anankiray na fiangonana hafa satria ny zavatra natezitra kely ianao ve zany olo zany raha ianao zany olo zany a dia eny no ataonao boribory a raha tsy a dia ianao a dia ataovy hoe tsy za zay olona zay rehefa vitantsika zay rehetrarehetra zay a le nitoetra kio a valinao moramora io fa andeha asitsika noty amin'izay ary a ireo rehetrarehetra ireo miverina makany amin'le noty raika hatramin'ny 10 ary a dia zao a nasianao noty hoe mety 5 4 3 2 a dia atambaro eo ambany ny valiny hoe firy zany ny isan'le notinao tamin'le hoe manahoana ny fiainam-panahako dia io aloha nataontsika manahoana firy zany ny zay a
vetivetika kely angamba no manao an'izay a firy notinao tam'le hoe nifahazotoanao amin'ny tokam-bavaka nifahazotoanao mamaky baiboly firetanao monitsom-bavaka ny fahatahoranao ny sitrapon'Andriamanitra ny avatra dada rehefa natambatra ireo noty ireo a firy noty ray ihany no soratana tao anatin'le teo fa tsy hoe izy rehetrarehetra le nitonoko teo vitatsika ve eo vitatsika vita tokony totaly 7 io zany tokony 40/40 ampanetretena mba hatsangano hoe ny tanana zay mba nahazo an'le 40/40 azafady le 40/40 ny olona nahazo 40/40 a dia io ny fiangonan'ny Filadelfia io zay teo anelanelan'ny 39/40 a sy 35/40 rehefa natambatra zany le izy a 39 à 35/40 a dia io ny fiangonan'ny Tiatira manao an'le asa ihany fa tsy hatramin'ny farany izany mba nahazo an'izay 39 sy teo anelana 39 sy 35 zay antsangano hoe ny tanana tsy manino ny akipino nisy nahazo ihany a ndahoary iza kosa no nahazo isa teo anelanelan'ny 34/40 hatramin'ny 25/40 zany hoe teo anelanelan'ny teo 34/25/40 nareo ny fiangonan'ny Sardisy manao fa tsy lavorary moyenne mibebaka ao atsika le nitoriana teo rehetrarehetra nge eto vao tanterany iza kosa no mahazo an'le hoe 24/40 hatramin'ny 20/40 teo zany le notiny mety 24 20/40 hatramin'ny 20/40 atsakano ny tanana hoe aza mifampijerijery a misaotra tompoko ianareo mila miverina amin'ny fitiavana voalohany fa Efesosy zay e dinio tsara nge le zavatra mivalianareo tao hoe raha tsy mitombony e ariza ny eo anelanelan'ny 19/40 ka hatramin'ny 15/40 teo ambony tsara ny tanana mampahery anareo ahako fa nareo ny fiangonan'ny Lodike sady tsy mafana ny tsy mangatsy fampahirezany ty atao ty a ibebaka tsika reo feo ariza tompoko ampanetretena ny mahazo 40/40 ny nidina mety 11 mety 12 mety nisy nazy ve eny tompoko perkamosy zay saotra aza mifampitsara fa samy mandinika farany sisy ty a eo amin'ilay le hoe ny fiainam-panimpoko amin'izay dia eno tsara ako a fa misy sary ty makanesa ao ambadik'ilay taratasy ao ambadik'ilay taratasy a ao ambadik'ilay taratasy le nitsorana teo le misy hoe A B ao tsara tsika dia misy hoe ensy mihaino tsara tsika fa mivoaka misy sary voaka ty a raha ohatra zao ny valiteninao tao a hoe ny fanontaniana roa voalohany a dia A daholy ary ny 3-4 dia tsy daholy misy an'izay ve ato mba tsakano ta zay mba nisy an'izay zay dia ohatra zao nanaovanao anazy a jerevo tsara ako apetraka ao le A apetraka ao le A dia miala centimetre vitsivitsy ianao a dia apetaka ao le A faharoa zany hoe le valiteninao faharoa zany a mifanitsy amin'iny mifanitsy amin'ilay A iny A voalohany a dia A faharoa dia raha tsy daholy a le 3 sy 4 dia hitanareo le micro teto zao nareo no A voalohany dia eto ny A faharoa zay a dia atao milatsaka kely eo ampovoan'izy ireo le tsy soratany hoe tsy midina ambany zany efa milatsaka eo ampovoany eo tsy a io zany le tsy azonareo ve le zavatra resahana a dia ty zao le A voalohany a dia ty le A faharoa a dia eto le tsy eto ambany eto zay a zay olona nahazo an'izay rehetrarehetra zay a dia ampifanohizo io dia asivy boribory kely roa ery aloha ery ery ambony ery a sarina inona io maso dia asivy boribory fa olona mitsikitsika io faly aminareo zany Jesosy zay a raha ianao indray le olona faharoa hoe
be daholo, be le fanontaniana voalohany a, be le fanontaniana faharoa, eny daholo le fanontaniana telo sy fahefatra. Antsakany ny tanana mba misy an'izay ve ato? Misy nazo an'izay sary zay ve? Be a le voalohany dia be faharoa dia eny daholo le antsakany ny tanana mba nisy. Nisy tsisy nanankatanana tsony. Dia le eny ray natao ery ambony ery. Le eny ray ny ery ambony ery. Azonareo ve zany? Ty be a, dia eny ny ery ambony ery a, dia atao ampifanohizina, dia asiana maso, dia fantatrao ny toyany. Mety tsy nananganareo satria fa azonareo an-tsaina le izy. Mety maromaro nareo nanao an'ity. Le voalohany a, dia le faharoa a ihany koa, na le voalohany a be a, na le mifamadika zany reo hoe zay a, na be daholo a, fa le le fahatelo sy fahefatra eny ny anankiray a dia tsy ny anankiray, na tsy ny anankiray dia eny ny anankiray. Zany hoe tsy mitovy le fanontaniana le fahatelo sy fahefatra, fa le fanontaniana voalohany a mitovy na daholo na be daholo. Misy nazo an'izay valim-panontaniana zay ve? Antsakana ny tanana, antsakana ambony tsara ny tanana. Dia zao nanaovanareo anazy a, raha daholo izy a dia mifanitsy eo ihany zay a. Fa le fanontaniana fahatelo sy fahefatra tsy mitovy, eny sy tsia dia atao ambony le eny a, dia atao ambany le tsia. Mazava ve zay? Dia rehefa ataonareo mifandraiky ireo a dia manome boribory a, dia asiana sarin'olona kely a, dia amin'ny emoji amin'ny Facebook misy an'ilay manao hoe alohan'ny vavan'Andriamanitra. Fa sary fahefatra fa mamaraparantsika efa tokony efa samy manana sary daholo zao a. Raha tsy mitovy ihany koa lay jerevana le sary fahefatra, raha tsy mitovy le fanontaniana voalohany sy faharoa, mety hoe any voalohany dia be ny faharoa, na hoe be ny faharoa na any faharoa. Fa le fanontaniana fahatelo sy fahefatra samy eny daholo. Eno tsara ko a, eny daholo, eny daholo izy a. Dia zao ndray ny sary ataonareo. Le eny manko ny ery ambony a, dia asivy eny anankiray ery, ty zany zao le A dia ty le B. Dia ery ambony ndray asivy eny a mifanitsy amin'ilay A, asivy eny a, asivy B mifanitsy amin'ilay eny. Dia tokony mahazo sary carré io. Zay a, rehefa ampifanio dia tokony mahazo sary carré a. Dia zao no tenin'ny tompo aminareo hoe ianao le manao olona, manao zay tianao atao, tsy mety ahitsy mihitsy. Carré be, carré tsy mahazo ahitsy. Ny farany a, le teo a eny daholo ny eny ambony, fa ty ndray a tsy daholo ndray le telo sy fahefatra, fa asy be a telo sy fahefatra. Ty a tsy eto dia tsy ambaniny tsy a, ty zany A dia B a, na B dia A, dia tsy eto a, dia tsy eto a. Dia ataovy mifandipatra manao croix, manao la croix ohatr'izao, manao foi zany, ataovy mifanitsy a, dia ataovy anaty boribory. Ataovy anaty boribory a, raha izay ny sarinao a, dia tsarovy a fa ianao le olona tsy mahafoy mihitsy. Tsy mahafoy mihitsy ianao, tsy mahafoy vola, tsy mahafoy fotoana, tsy mahafoy neny. Averiko farany amin'izay izy rehetrarehetra, dia le toetra faran'ireo a any an-trano ianao mameno azy. Any amin'le isa, raha ianao no isa teo anelanelan'ny raha ianao no isa 7 a, dia Filadelfia ny Fiangonana, le tena latahaka. Raha 39, entre 39 à 35 a, dia Tiatira ianao a manao fa tsy hatramin'ny farany, manao le asa fa tsy hatramin'ny farany. Raha 34 hatramin'ny 25 a, dia Sardis ianao a manao fa tsy lavorary, moyenne. Raha 24 20 ianao a, dia Efesosy a miverena amin'ny fitiavana voalohany. Raha entre 19 à 15 ianao a, dia Laodikia sady tsy mafana ny tsy mangatsika. Ary 14 anisanao a midina, dia Fiangonana Pergamosy ianao a tena miandry fandringanana fa mibeba tsara. Ny sary a, raha ny sarinao ny sary voalohany a, dia mitsikitsika aminao Andriamanitra toy izy fa tsara. Raha ny sarinao ny sary faharoa, tezitra aminao Jesosy ndao hibebaka. Raha sary fahatelo ianao a, dia alohan'ny vavan'Andriamanitra. Raha sary fahefatra ianao a,
dia le olona karetsy azo ahitsy mihitsiny ary raha sary fadimy farany ianao a dia le olona tsy mahafoy a mihitsy. Amen. Tsara ho a Jehovah. Iny atananao iny a iny tsika tsirairay avy za efa nanao a iny atananao iny ianao samiary mandinika tsirairay avy a dia hibebaka amin'izay tsika mangataka andreto ray aman-dreny reto a zay tsy nandray anjara teo a no hitarika antsika ao anatin'ny fibebahana amin'izay a ao anatin'izao a ka miaingy amin'le taratasy eny atananao eny a no hibebahanao hoe manahoana moa ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Misaotra ny ray aman-dreny nanazava an'izay amin'ny teny frantsay dia iny taratasy iny natao hoe auto évaluation. Za ihany no mitsara ny tenako hoe za le mitsikitsiky, za le tezitra lava, za le tsy mankatoa, zay iny. Fa raha mandinika isika Salamo 4:20 fibebahana mantsy zao tsika. Salamo 4:20 Salamo 4:20 dia vakitsika diniantsika tsara ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy. Tsara ao Jehova o, fa mandeha amin'ny fahamarinako ary Jehova nitokiko ka tsy mianahana. Dinio a Jehova o ka afantaro izaho toetra ny voako sy ny foko. Iza ny mpitsara antsika? Iza ny mpitsara marina? Jehova o, tsara ao a. Ianao le mpitsara marina, tsara ao a. Tena tsara be mihitsy. Le fampianarana teo hoe 20/20 na 10/40/40. Tsara, mba handiniako ny tenako iny hoe hoay za tsy namaky baiboly mihitsy kay. Ay za kay tena tsy ampivavaka mihitsy. Fa fanampon'izay dia zao, tsara ao Andriamanitra. Nandritra zay 3:24 zay. Nanao hoana? Ny fahitanao ahy mihitsy, ny fomba fiteniko, ny toe-poko, ny toe-panahy, ny asa fanompoko rehetra, tena nataoko tamin'ny fitiavana ve? Sa tamin'ny fiatsaram-belatsy? Sa samy tahotr'olona fotsiny ve? Aleo Andriamanitra ny tsara antsika. Fa izy ny mpitsara marina. Tsisy olombelona afaka mitsara olombelona zany. Fa aleo Andriamanitra ny tsara. Za mangataka androany. Rehefa alohan'ny hivavaka ianao amin'ny alina. Satria voalaza teo fa tokony hivavaka foana tsika. Intelo rakeny indrindra. Fa rehefa hivavaka ianao androany alina, tsara ao Andriamanitra. Vangio ampifantaro mihitsy ny tsy mety ataoko Andriamanitra, fa hialako zany androany. Misy ny 2 andro rahampitso. Androany alina hiteny aminao Jesosy. Ieno ny feo an'Andriamanitra miteny aminao androany. Dia hibebao zay. Hitsaranao Andriamanitra. Hitsara antsika Andriamanitra. Aleo izy ny tsara le nahary tongotra aman-tanana antsika. Hitsara antsika. Manomboka androany. Faharoa, hibebaka tsika izao. Ny fibebahana tena tsara indrindra. Akoatran'ilay nataon'ilay jiolahy
baradaka tamin'i jesosy hoe zahay ange jesosy ny nanota fainao tokony sy hoe hoe lioka telo am'roapolo fa izaka iosy dia zao ny teniny raha nanota taminao andriamanitra nanota ange ahe ibebaka aminao a onerako nataoko rehetra indro averiko ny atsasaka ombeko ny mandra ny olona tena mibebaka ary marina ry avako malala ry zanako ray tapo amin'ny malala amin'i jesosy a dia manonitra zany ary mitanisa ny fahotana vitany jereva nge ny salamo fa ibebaka tsika matsy zao dia tena apetraka tsara mihitsy hoe aiza ny bebahantsika salamo 2:30 jerentsika tsara salamo 2:30 ny andininy 5 tena ibebaka tsika zay a tena hiala amin'ny ratsy rehetra araky ny fampianarana be debe natao teo raha voaraitsika ireny andininy 5 amin'ny anaran'i jesosy ny fahotako nambarako taminao ary ny eloko tsy mba nafeniko hoy zaho hiaiky ny fahadisoko amin'ny Jehovah raha nijangajanga ianao tonga eto androany ibebaka amin'izany tany sao amin'i jesosy lay mpitsara marina zange jesosy nijangajanga tamin'ny ranony zange jesosy nandeha tamin'izao hoe zao avy jesosy nalay anay zao avy ny vidiko an'le sipako iny zany natao hoe mibebaka fa tsy global ny fibebahana tompoko tsy global ny mifona jesosy eo zay natao hoe mifona fa ny fibebahana tena presy amin'i jesosy tena detay natao hoe fibebahana zany jesosy a tena nijangajanga fijoroana vavolombela mialatsiny a tovavy anankiray tato amintsika nijangajanga miaraka tamin'ny vadin'olona rehefa nanatona anay izy dia zao jesosy a ina no atao tsisy marina zay nadeha azaka efa mpanota daholo fa ty vehivavy ty tonga ny azakazaka eto aminao fa ny valim-bavaka nataon'i jesosy dia zao vadin'olona ny arahany izy mbola tsy manambady inavy ibebaka tsika za ozy ny vidianany a kiraro vidianany télévision grand écran na manamboarany armoire vidianany tisty vidianany telefôna jesosy zany ake jesosy borany taminao zany fa ny valim-bavaka nameny jesosy anay dia zao asivo averiny daholo reo any amin'ny vadiny le tovy le lehilahy mafy zany a fa ny tena mibebaka dia zao manonitra tahaka ny zaka iosy tompoko manonitra averiko ny antsasany ary onerako daholo izay nangalariko omeko ny malahelo androany ivavaka ibebaka tsika tandy an' jesosy androany andao anono andao anenina mihitsy ny aloha zay natao hoe mibebaka manenina jesosy eo reto ny fahotako vita nangalapinana ianao dia ninana vonikakena ibebao zany androany fa mampalelo an' jesosy miena ny isan'ny sakafo menao ny zanakao sy ny vady aman-janakao detay ty fibebahana androany ty ry havana tena tsy prihany ty zay natao hoe mibebaka fa tsy global ny fibebahana androany hitodika amin'i jesosy tsika tena ibebaka tsika tena ibebaka tsy afeniko aminao ny fahotako rehetra jesosy tsy afeniko aminao zany borako aminao zany zao ny atao ianao jesosy rery aby andeo tsika anao ny hira 2:7 hira mbavaka andohalika tsika tena boray amin'tovy hoe jesosy aza mia ny vavaka ny eo akaikinao ianao jesosy androany raha ny vavaka niraka ny bebaka niraka tamin'ny asabotsy mandehana mitokany ery daholo ainganainganaingana zay aza mijery olona andao hitodika amin'i jesosy ianao androany ko jesosy te hitodika aminao te amonjy Jehova tompo indreto izahay mifona aminao fa be ny elokay
enoy izao ray enoy ankehitrino androany jesosy miain'ny fibebanao enoy ny vavakay enoy kavalio ry andriamanitra eo mijere jesosy kristy tompona eo mamonjey vonjeo andriamanitra vonjeo a androany nanaovantsika an'izany tsangantsika amin'izany endiny voalohany zany ary efa vitsy zay dia tonga dia hivavaka tsika tsy hiteny mihitsy afa samy mitondra ny tenantsika tsirairay avy amin'ny jesosy tsika fa tsy hitarika ny fibebanao a fa samy mitodika amin'ny jesosy ry andriamanitray mijere ankehitriny ry andriamanitra mijere jesosy kristy tompona eo mamonje androany jesosy kristy tompona mamonjy samy hivavaka hibebaka amin'ny jesosy sika rehetra jesosy eo jesosy eo
Jesosy io vonjeo vonjeo ny olonao vonjeo zay mpanomponao Jesosy vo mihiratra tokoa ny masoandro matrapilety dia manota foana Jesosy ianao ny efanteny tsy misy olona hitako marina na dia ray azy fa zay kosa Jesosy amin'izao fiangonana izao mbola omenao tombonandro afaka bebaka aminao androany ianao ny fibebahana Jesosy tongava eny amin'ny olona tsirairay avy eny ianao Jesosy tongava eny ianao raiso ny fibebahany mpanomponao tsirairay avy Jesosy koseho zany Jesosy androany Jesosy Jesosy vonjeo zay Jesosy fampanotana Jesosy ratsy na teo amin'ny tokantranonay aza ratsy Jesosy amin'ny vady aman-janakay ratsy mandrakarivo mirere aza ao atokantranonao aty amin'ny asa fanompona indraindray mitady voninahitra ny ataonay Jesosy mitady laza ny ataonay Jesosy tsy manao asam-pitiavana tsony zay tsy manao asam-pitiavana tsony fa fiatsaram-bela tsisy ifonana zany fona Jesosy bebaka amin'izany zay bebaka amin'izany zay manao kitotoa amin'ny asanao ary zay Jesosy indraindray manao alasa fay mihitsy aza manao zay avitana ny asa fotsiny aza malahelo ianao Jesosy fona aminao zay fona aminao mamindra fo Jesosy mamindra fo aminay zay mpanomponao aza Jesosy mijangajanga isanandro ohatrany tsy hitany masonao zany raha ny fihevitray olombelona ay hitanao daholo ny ditongotra rehetra manao ratsy isanandro Jesosy eo mamindra fo misy efa tsy tiany vadiny tsony tiaka ny vadiny namanay aza Jesosy tompo koseho zany rehetrarehetra zany indraindray mampiasa vola fotsiny aty am-piangonana aza Jesosy fonana eo anatrehanao zany rehetrarehetra zany Jesosy mampalahelo anao daholo zany matezitra anao mihitsy ny ataonay fantatray maromarony zany Jesosy misaotra Jesosy misaotra amin'ity andro androany ity ahafahana manaboraka an'izany rehetrarehetra zany Jesosy Jesosy feon'olombelona no enonay fa tsy ny feonao tsony Andriamanitra tahotra olombelona ny andehananay anao ny asanao fa tsy tahotra anao tsony Andriamanitra tsisy fitiavana tsony Jesosy fona aminao zay fona aminao zay raiso ny fibebanay androany Jesosy raiso ny fibebanay androany raiso ny fibebanay androany Jesosy dia tsarao zay Jesosy tsarao dinio zay ny voanay sy ny fonay rehetra tsarao androany misaotra Jesosy misaotra Jesosy makasitraka anao zay Jesosy eo famindram-po ny angatanay aminao Jesosy famindram-po avy Jesosy avy Jesosy avy Jesosy eno ny fibebanay falo sy efa-jato ny ataontsika fa Jesosy no anarana zay entiko mangataka ny amelanao eloka mba mamindra fo amiko
mba jereo ka hiantrao jesosy mba jereka hiantra izao miantratrana ny eloko vononao jesosy eo vonjeo zay mandoalika eto anatrehanao zay jesosy raiso ny fona i raiso ny fibebahana iandroany jesosy raiso ny fibebahana iandro raiso ny fibebahana ka mba hiteny aminay ianao androany jesosy rehefa avy miaona aminao zay androany alina dia mba hiteny zay hoe raha misy lo amin'ny kristy dia olom-baovao. Amen. Afaka mahazo toerantsika ry havana. toy eo anatin'ny fibebahana ihany tsika. Jereo vetivety any ny Timoty voalohany 5:5-20. Timoty voalohany 5:5-20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fahotan'ny olona sasany miariary ka melohany fitsarana, fa ny an'ny sasany kosa manaraka atoriana. Le miariary le fantonontsika rehetra teo, fa mampatahotra ty tena anankiray teo hoe avaoriana ny sasany. Raha manana an'izany tsika, izany ratsy. Anisan'ny sombony amin'izany fotsiny hoe misy lalana heverin'ny olona famahitsy. Le tenentsika hoe maninona moa zany? Inona zao ny olana amin'izany? Nefa mitondra mivarina mankany amin'ny fahaverezana. Ndao entina mitombo zany hoe vangio an'i Jesosy. Maninona marina moa ny kilalaka e? Raha jerentsika amin'ny maha-olona antsika fotsiny. Fa ny mety hampatahotra dia hoe sao dia mitondra mankany amin'ny tsy mety zany. Tao bebaka mihitsy amin'ilay toe-pontsika tsy mety halahatra. Tsy afaka mibebaka amin'izao fotsiny koa nefa antsika fa raha tonga ny fanahy dia izy mampaiky ny olona ny fahotany. 5:7 dia mbola hitohy bebaka tsika eo anatin'izay hoe tsarao Andriamanitra, tsarao efa nitsara tena teo, hitako hoe tsy manao ny asa, hitako hoe kamokamo, hitako hoe matimaty fa raha Jesosy no mijery asy mijery anao zao, mandinika antsika mba manao ahoana ny tena fijeriny marina izay angatahana Jesosy eo. Aitsio andro dia misy lalana entretiko famahitsy ka zata. 2 faharoa fahatelo fahaenina ao anatin'izany dia mbola hitohy vavaka ho amin'izany fibebahana izany antsika angataka amin'ny tompo evangio zay dia kasio zay dia ataovy manana fomba bebaka izay. Ave fanahy io fanahy masiro mety naetua minaitaritalalana fati sulalana
diama zinani funaira tsikyo midina yanao midina yanao repanasa fana ana sutrania sinatiana tina mitumuerati anatire funa bisa nindratu puonu angata ao anatin'ity vavaka ity a na ndoalika ianao na hipetraka na hitsangana zay hitanao hoe tena ionana amin'ny tompo fangatao hoe mamindra-fo aminahy Jesosy amin'izay fahotana tsy takatry ny saiko ary tsy lovy fa indraindray tokoa tsika mandeha amin'ny fisainantsika fotsiny fa tsy mieritreritra izay an'Andriamanitra fa ny fahamarinantsika ny hitondrantsika ny fiainantsika fa Andriamanitra nefany a te hitondrantsika araka ny fahamarinany vavaka itsika Jesosy io zahana ny fiainanay Jesosy indraindray izay mieritreritra ny tenanay ho manana ny marina tsy fantatray anefa Jesosy fa efa manaraka anay avy ato aoriana zany fahotana izany ahotsaraina daholo na ny hita miariary na ny hita miafina raha mba mety ianao Jesosy mamindra-fo aminay amin'ireny rehetrarehetra eritreretinay ho mety ireny mety tena diso eo anatrehanao mety mitondra fahatafitoonana ho an'ny hafa ary atao ihany ny ataonay marina zany na amin'ny asanao zany na fitondrana ny fiangonana na ny fitondrana ny ankonanay eny fa na dia ny fitondrana ny tenanay manokana ary raha tonga amin'ny fahalemem-panahy ianao manitsy ny dianay amin'ny alalan'ny mpanomponao maro be dia manana an'izay eritreretinay efa mandraka rivo izay nefa mahadiso anay eo anatrehanao zany vangio izay Jesosy inona tamin'ilay ny eritreretinay efa mety ny tsy mety eo anatrehanao Jesosy aza mena fo vato izay fa meo fo nofo meo saina mahatakatra amindrao fo Andriamanitra araka ny habe ny fahamarinanao sy ny famitramponao sy ny fahatsaranao ampitoera ao anatinay ny fanahinay masina no andro farany zao na dia eto ihany ary hanana saina misokatra izay hanana saina mivelatra izay ny amin'ny anatra ao hainao nefa nyteny taminay fa izao tontolo izao sy ny voary manontolo manambara ny voninahitra ao reny rehetra reny ary ny taonanay hibebaka ny taonanay handefitra ny taonanay hanetry tena indraindray ara tompo izao tontolo izao no mampianatra anay no tokony ho toetra anay sy ny famindra anay amin'ny maha-kristianina fa izay mandeha amin'ny fahasahiana foana izay mandeha amin'ny fahatokitokisantena foana kanefa mety mahadiso anay eo anatrehanao zany androany Jesosy matoa tanteraka ity fotoana ity matoa nisy ity fotoana ity sitraponao Jesosy ny anatonanay anao fa tsy hamononanay tsiraray avy ka tena mitalao an-tanandroa zay Jesosy fa tsara manko ianao tsara ianao Jesosy vangio zay rehetrarehetra amin'ny teninao amin'ny tsindrimandry amin'ny alina amin'ny olona mifanerasera aminay amin'ny trangam-piainana misy eo aminay vangio zay ny amin'ny tokony hibebanay rehetra elanay amin'izany faratsiny zany ndro manko izay tokoa no lavina Jesosy raha ho avy ianao amin'ny tsy finoanay amin'ny fitsaranay olona
indraindray koa raha fitsaranay ny tenanay nefa tsy zany ny fijerinao anay. Indraindray izay Jesosy manamary tena kanefa diso, indraindray izay manamely tena ihany koa kanefa tsy zany ny antsonao anay fa nahenao ara tokoa mbola tsy nitsara anay fa nitaonana hibebaka rano fotsiny. Tompo, tena olombelona zay, olony zay fa ianao Andriamanitra. Enao no marina fa diso zay, ambarao aminay, ampafantaro anay, vangio zay Jesosy, teny zao mbola velona zao fa tsy ho any amin'ny fiainana tsy hitany hitsarana anay ka tsisy ahafahanay mibebaka intsony. Tompo, iraha ho eto ny fanahinao masina, iraha ho any am-ponay ny fanahinao hibitsika aminay amin'ny zavatra rehetrarehetra mihitsy Tompo. Ary rehefa hibebahanay sahady zany teny zao mifony zay Jesosy amin'ireny ota tsy na reny, amin'ireny ota tsy fantatra ireny, manafitohan'olona na ny teny alohan'ny vavanay na ny fihetsikay, feno avinavina, feno fireharehana. Ianao tokoa ilay Andriamanitra manohitra ny mpiavinavina, fa manome fahasoavana ho an'ny manetry tena Tompo. Ataovy mihetritra iandroany, meo anay ny fanahy fihetrena tanteraka, anekena ny sitraponao, anekena ny fitantananao. Eny Andriamanitra, ho aiza zay raha lavina, ho aiza zay raha foinao, fa ianao nefa ny teny fitiavana mandrakizay, mandra-pahafatanay dia teneny foana zay. Anary foana zay Jesosy, anary foana zay mba madio ao anatrehanao androany. Aza mafoina masaraka anay fa mahery ny ranao Jesosy. Reto ny mpianakavin'ny finoana, misy mandohalika, misy mitsangana, misy mipetraka eo anatrehanao zay mitovy daholo, fa mitodika aminao a Jesosy eo. Aza misy dinganiny zay na dia ray ara androany, na dia ray ara Jesosy, fa ataovy tonga amin'ny fibebahany zay. Hainao atao ny zavatra rehetra. Raha ny raviravin-tanana ny mpianatra ao fa izay iza indray no vonjena aminay olombelona, tsy hainay izany fa ny zavatra rehetra hainao Andriamanitra, hainao ny mampibebaka anay araka ny fombanao, hainao ny mamangy anay, fa mba vangio zay Jesosy. Mba tongava ao aminay, tongava ny tokantranonay, mbola misy fotoana Jesosy, tongava na dia amin'ny fahatezerana ary hananaranao anay, mamindrafo aminay Jesosy, fa mba tongava mivily aminay. Fa aza tezitra amin'ny mandrakizay ianao, aza ny tianay ho rety ianao le mitsara anay Jesosy. Fa inona moa zay Tompo ny fantahatra aminao amin'izao? Ny fahamarinanay tahaka ny lamba miosiny rà. Misaotra Tompo, ny tanila aminao ane zay dia mianta aminao Jesosy, tena mianta aminao, tena mianta aminao reto mpanombokelinao reto. Misaotra Jesosy. Amen. Tsangantsika rehetra ry havana. Mbola ataontsika ihany ilay hira hoe ry fanahy masina ao ambony. Hiraka Jesosy Tompo, zay aty dia mila vonjy, da mbola ila vonjy amin'ny antsika. Mbola ngataka hoe teneny foana, anary foana, fa mbola manana fotoana ianao. Ary hatramin'ny segondra farany hitongio amin'ny Tompo zany. Fa zany azo lazaina hoe mbola famindram-po nanomezany antsika fotoana fahana mibebaka. Fanahy masina ao ambony, irake Jesosy Tompo, izahay andidy mila vonjy, hafanao an-tanjaka. Misaotra Jesosy, mahazo toerana isika rehetra. Tsara ho aho Jehova aho. Davida mpanjaka no nanao izany teny zany. Fa inona no nahatonga ny Davida hiteny hoe tsara ho aho Jehova? Nisy ratsy nataony tao. Ary ny fahatsapahany Davida izay ratsy nataony izay nahatonga azy hiteny hoe tsara ho aho Jehova.
ninina tsy be resaka mihitsy ny mpitaritra androany tsy nisy orakoraka tsy nisy fimezana satria mangataka fitsarana isika ary ny olona rehefa tsarana dia miandry ny didim-pitsarana ka izany ny tsy nimezana izany ny tsy niorakorahana fa sao didim-pitsarana tsy araka izay ny saintsaintsika akory tsarao aho Jehova o efa ny tsara nge Andriamanitra fa isika ny tsy tonga saina raha vao any andony taona 324 dia hoe taona ny fibebahana farany ity nandeha ny volana ray roa telo ohatra ny lamindamina ihany ohatra ny tsy naninona ihany ohatra ny mety foana na dia nanao ny ratsy aza fa rehefa miatompotra ny farany taona eny efatrandro melo sisa tsy taona fibebahana farany tsony fa andro fibebahana farany manaiky an'izany ve isika manaiky ho tsara en'Andriamanitra ary ve tsika amin'izao efatrandro farany izao ny fibebahana ary havana malala dia lakile anankiray hitadiavana ny tavan'Andriamanitra nahita olona anankiray ny alaina mafy be ny fialana izany olona izany ary tsy manana hery intsony ahafahana misarangotra tsy na misarangotra roa fa dia ny fibebahana sisa satria ady farany io na ianao very na ianao vovonjy fa rehefa mifampitoromana mibavaka sady natao izay ampibebaka an'izany olona izany raha mbola afaka ny teny izy afaka nanaiky izy dia misaotra an'Andriamanitra fa voavonjy ny fanahin'ilay olona na dia ho faty azy izy tsy misy tsoa izany ny hevitra azahoantsika mahita an'Andriamanitra afa-tsy ny fibebahana ihany sisa ary io no azo fijaliana ry havana malala ny fanenjen'ny olona mety eo ihany izany ny tsy fisiana mety eo ihany izany fa ny fialana amin'ny ratsy fanao ny tena azo fijaliana mafy tamin'ny Davida nge ny tsy nity amin'ny Batsebe kanefa raha tany amin'ny famonoan'olona satria azo fijaliana ho azy ny mijery fotsiny any Batseba dia tsy maintsy namono any Oriavadiny izy izany mamafy ny fibebahana ary tsy vitany atendromolotra io be dia be nge ny olona mibebaka androany ary mbola faranana fibebahana ihany koa azy ity fotoana ity tsisy famelan-keloka tsisy tsodrano satria mbola handeha hoditsika hibebaka eny an-dalana eny hibebaka ny atokantrano any hibebaka mandra-pahatonga ny 3 Desambra amin'ny 12 alina so heventsika hoe vita teto izany dia milamindamina amin'izay tsika fa vita fibebahana tsy ry havana malala ady farany ity fifanandrinana ny devoly ity tahaka lelazaiko tamina hoe ilay marary rehefa nialaina dia tena niady hatramin'ny farany na izay olana natrika azy teo na izy tenany ary saika tsy naharesy raha tsy vita ny fibebahana dia ho tahaka an'izany isika rehetrarehetra soratana ny taratasy teo eto mody iny tsy vita teto iny tompoko eto mody iny vakio tsara eny an-trano iny na azo firisorifiry ianao tamin'izay rehetrarehetra nangalana noty teto azafaly fotsiny hoe Filadelfia ontsika e milamindamina amin'izay izany e Pergamos ono e Tiatira e makatsy makaroa e fa ny devoly angafaly aminao raha ianao Filadelfia tsy faly aminao ny devoly eto mody iny dia ibebao mandrakariva fa ny rehefa mijoro izy tandrema soalava indray ka na Filadelfia aza ny fiangonana misy anao amin'ny noty azonao teto mitandrema
fa sao tonga amin'le hoe satria tsy mafany ianao na mangatsika fa matimaty dia aloha ny vavan'Andriamanitra. Revana malala eto amin'ny tompo. Samy manana ny toetrany olona rehetrarehetra. Ny toetrako tsy toetranao, ny toetranao tsy toetran-dranona, fa samy mibebaka. Aza manao hoe tena ranona mihitsy zany. Asa izao raha ao ambany eo na eto amintsika eto. Fa tena izy mihitsy zany, voalaza hatramina ren'ny andro zany. Fa atao ve za zany Jesosy? Ka raha iza zany dia tsara ho aho. Fa i Davida ny tenen'io ihany no laza hoe aleoko aza ny tanan'Andriamanitra toy izay azo ny tanan'olombelona, fa Andriamanitra na mamely aza mbola izy ihany mameny fery. Fa ny olombelona tompoko, maso solo-maso, nify solo-nify, aina solo-ny aina. Zany ny fitsaran'olombelona zany. Ka nahatonga ny Davida teny eto tsara ho aho. Ary mba fantatra moa vokatry ny didim-pitsarana ataon'Andriamanitra tamin'ny Davida. Na dia olom-boasitr'Andriamanitra sy olona araka ny fon'ny Jehova azy izy, maty ny zanany azo tamin'ny Batseba. Tsy maintsy mandray ny valo ny tompoko sady nangataka fitsarana raty eo koa. Ka mialohan'ny hitsaran'Andriamanitra antsika dia tsika ndao hitsara tena. Mialohan'ny hitsaran'Andriamanitra antsika dia ndao ny andiny tentsika tsiraray avy. Misy karazan'olona ry havana malala, efa voalaza teto daholo zany rehetrarehetra zany. Samy mitondra mody. Za moa nisy adiny ray tsy nateto aho. Samy mitondra mody, dia samy mieritreritra zany any apotsika tsiraray avy, any atokantrano tsiraray avy any. Fa ny fiainan'ny kristianina ankehitriny dia mitaky fitsaran'Andriamanitra. Ny an'izao tontolo izao moa fa voatsara raha teo iny. Fa ny fiainan'ny mpino kristianina dia mitaky ny fitsaran'Andriamanitra. Ary izay hitako moa ka ny valim-pitsarana manao hoe tsy fantatra akory ianao na avitaiza na avitaiza. Ianao zany miamikanina mikroaze les bras, miandry ny didim-pitsarana. Vokatry ny fibebahana, vokatry ny zavatra nataontsika teo, voaka ny didim-pitsarana manao hoe tsy fantatra akory ianao na avitaiza na avitaiza. Inona ny ao ambadika izany? Mbola misy fibebahana tokony atao ry havana. Mbola misy fibebahana tokony ataontsika rehetrarehetra amin'ny mampino kristianina antsika. Voalaza teo ny mpino kristianina mijangajanga, mangala badin'olona. Mpino kristianina manao afera-maizina. Mpino kristianina tsy mahazaka ny fitahin'ny hafa. Mpakahala olona, mpiavonavina, tsy mahazaka ny fitahin'ny hafa. Izy efa tsy manana raha teo, dia tia nitovy amin'ny olona rehetra. Raha ianao zany miondre rehefa mody tompoko. Aza miandranandrana mijery olona kory fa miondre rehefa mody. Nahazo a Jesosy, tena ho anahy zany androany. Misy ny mpino kristianina, Jesosy a Jesosy a Jesosy a, fa ny ao anatiny tsy Jesosy akory. Tsisy an'izany akory, tsy ahitana taratra an'izany akory aza ny fiainany. Raha ianao zany miondre rehefa mody, dia mibebahana eny an-dalana eny aza. Fa mbola manana andro vitsivitsy Andriamanitra melohany hamoahana ny didim-pitsarana ho antsika rehetrarehetra zao. Fa samy ho tsara eny amin'ny asan'ny olona tsiraray avy, na ny nanao ny tsara na ny nanao ny ratsy. Tsara ho aho Jehova ho. Rehefa voatsaranao aho dia lazao amiko, inona ny vokatry ny nataoko, inona no andrasanao amiko, inona ny fiovana takianao amiko. Ary rehefa miteny Andriamanitra ny amin'izay toetra antsika tsiraray avy,
dia toy izy ihany ny fibebahana fa izany ny takian' Jesosy amintsika tsiraray avy. Ny raha raika sy dimanjato ao amin'ny firana protestanta nataontsika namely mafy loatra ny enatra matahotra, tsy afaka mihitsy ny fahotako Jehova o, fa tsara ho ahy. Andro hitsangantsika anao zany hira fa raika sy dimanjato izany. Amely mafy loatra ny enatra matahotra, tsy afaka ny aizim-po fa mbola tao ny eloko, fa mbola tao, fa mbola tao ny eloko, fa mbola tao ny eloko, fa mbola tao, fa mbola tao ny eloko, fa mbola tao ny eloko. Nandrosoa, nandrosoa ny vavaka ry Jesosy, o mpanavotra izao noa ngataiko mamamela, mamamela any eloko, mamamela, mamamela ny eloko, mamamela any eloko, mamamela, mamamela ny eloko, mamamela any eloko. Izahotsy, izahotsy miahotra ny tenako, ny tenako hoako olotro izay rehetra, izay rehetra nanako anao mpamela, anao mpamela eloka, anao mpamela, anao mpamela eloka, anao mpamela eloka, anao mpamela, anao mpamela eloka, anao mpamela eloka. Toa hivavaka isika rehetra. Jesosy Tompo, tsy misy hafa miala amin'izay teny naloko ny vavandreto mpanompono reto hatramin'ny 7 ora maraina ka hatramin'izao ora izao. Voalaza teto avokoa ny fahotana tsiraray avy, zay tsy voalaza ny mpanompono teto aza efa voasoratra tamin'ny taratasy rehetrarehetra ireny. Fa ao ny manao atsirambina ny asanao, ao ny sady mafana sady mangatsika matimaty, ao ny mpijangajanga, ao ny mpisotro toka, mpangalabadon'olona, mpifoka sigara, mpifoka rongony, zava-mahadomelona. Kristianina me tsara velatsy aza mody Jesosy, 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 fa tsy tazany eny amin'ny fiainana akory zany, fa sady ratsy fijeriny, ratsy fo. Mody mpanompon'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra, fa mpanompon'ny devoly eny ambadimbadika ihany. Dia mihevitra fa tsy ho hitan'ny olona izay raha manao izany Jesosy, fa ny mason'Andriamanitra mijery. Ary zany nahatonga ny Davidy teny hoe tsara ho ahy Jehova o,
farany olona no mitsara maty a engane zay fibebahana rehetra natao telo tamin'ity androany ity Jesosy tsy ho eto amin'ity toeranyity ihany fa hanova zavatra maro eo amin'ny fiainanay ianao, fiainam-pananay, fiainam-panomponay amin'ny mampanompon'Andriamanitra anay tsiraray avy. Fa jeren'ny olona minendrika eny ny mampanompon'Andriamanitra anay, jeren'ny olona mitoetra anay ny mampanompon'Andriamanitra anay. Fa maro ny olona tsy ahitana an'izany Jesosy, na dia mitonona ho amin'izany toeran'izany azy izy. Mifona aminao izay famindram-pona angatanay satria efa nitsara ianao, ny mpijangajanga efa nitsarainao dia malemy mandra-pahafatiny, ny mpangalatra efa nitsarainao, ny mpamon'olona efa nitsarainao, ny mpanompo sampy efa nitsarainao, zay koa ary efa nitsarainao fa tsy zay ny tsy nahalala. Fa ampafataro anay zay rehetrarehetra fahotana tsy mbola mibebahana teo anatrehanao Jesosy, mba tsy hisy didim-pitsarana mahatahotra anay sanatrian'izany, zay mitonona mpanompon'Andriamanitra isan'andro isan'andro no hisy feo ilaza hoe tsy fantotra ianao na avitaiza na avitaiza, diso fanantenana izay amin'izany, nefa tombo miazakazaka ihany ety sero, tombo mampahery ny hafa ihany, to manasitrana ny hafa ihany, fa nivoaka ny didim-pitsarana ketraketraka izay Jesosy. Melohany ivoahany zany didim-pitsarana zany azy andeha ody zay zao, satria tsy misy famelan-keloka Jesosy, satria mbola tsy vita fibebahana tanteraka eo anatrehanao zay, satria tsy misy tsodrano Jesosy fa mbola misy ady farany, ary ny olona maharesy ny tsofina randro, maleova malasana sy ny sisa sy ny sisa, mbola hiady amin'ny devoly zany zay amin'ny toetra ratsina io Jesosy, mbola hiady amin'ny satana zany zay amin'ny fomba ratsina io, ifonay mankahala mora tezitra, miavonavona sy miziriziry, mbola hiady amin'ny devoly amin'io zay, ary io mbola azo fijaliana ho any manala ny eto anatinay ato. Tsy vitanay samirery zany, ratsy ianao mihitsy Jesosy Tompo no miaraka aminay tsiraray avy, eny an-dalana eny, eny an-tokantrano eny, hifanena amin'ny fahavalonay maty zay eny an-dalana eny Jesosy. Ahita le olona tsy tianay maty zay ny tokantrano any Jesosy, le makahala aminay, hifanena amin'le olona tsy tianay, le mpifosanay any an-tokotany any, any an-dalana eny zay, any anaty fiarakodia any, dia miverina indray Jesosy zay rehetrarehetra efa mibebahana teto. Fa miangavy ianao zay androany, mba jereo zao fandoliana nataonay teto hatramin'ny fanombony zao fotoana zao Jesosy, hazony mafy ny fanapahan-kevitra reto olona tsiraray avy reto, rehefa niala tamin'ny ratsy fanaony, niala tamin'ny fahazarany ratsiny, dia andeha ody amin'izay ka ho lasa olom-baovao, efa lasa ny zavatra taloha ho Paoly apôstôly. Ka na inona Jesosy efipetsin'ny satana hamerenana anay indray, satria ny soratra masina dia milaza mihitsy fa raha miala amin'ny olona fanahy ratsy anankiray, lasa mandeha mitety ny tany tsy misy rano izy, dia any izy mahatsiaro hoe efa madino trano ny alako, andeha ho teny amin'ny trano koa, ary tsy izy rery no miverina fa mitondra fanahy fito ratsy lavitra no izy. Ka ny fiafaran'izay fibebahana nataonay teto ratsy lavitra indray, raha tsy miambina izay, ka raha andeha ody zay Jesosy,
tsy anaiky zay ho rebrebe ny devoly sy ny satana eny an-dalana eny fa olona afaka teto amin'ny fibebahana teto zay aretina mody eny an-dalana sy tokantrano any zany noho ny amin'ny teninao Emanoely ary ny devoly dia andositra nareo izy ka zay rehetrarehetra nahatsapandro hafa vita fibebahana taminao Jesosy akoatra zay mbola apatsahivonao anay tsy raray avy dia anangana ny tananay zay rehetrarehetra satria andeha ody zay zao ho eny an-dalana eny zay fanena amin'ny fahavalo rehetra maro samihafa eny ho ny atokantrano any zay ho rabirabin'ny olona ny atokantrano any fa efa nomenao fahefany zay androany androaka ny fanaratsy izy rehefa miandry any eny an-dalana eny sy ny atokantrano any ka dia marino zany Jesosy ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony hery sy ny voninahitra any an-danitra ny azona manodidina ny fanaratsy rehetra dia voly salibona ny fahikany sy finoana levona tsy manana fahefana amin'ny anaran'i Jesosy tompony hery sy ny fahefana an-danitra tena miala faingana dia voly mpandrabiraby rehetrarehetra dia voly mpanakivy dia voly mpanatsatso rehetrarehetra levona tsy manana fahefana amin'ny anaran'i Jesosy tompony hery sy ny voninahitra an-danitra sy tetany dia voly mandeha breby dia voly tondra farabirabina dia voly mpaka ala rehetrarehetra levona atany an-dalana any atanaty fiarakodia any atany atokantrano any may satana fa valy efa resinareo dia voly mitondra fankalana ny fahatezerana levona tsy manana fahefana tsy manjara amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony hery sy ny voninahitra an-danitra sy tetany may satana ary zay miala aminay tsy mahazo miverina aminay intsony amin'ny anaran'i Jesosy. Sotra Jesosy, sotra Jesosy, handeha ody amin'izay zay zao hitari-dalana anay ianao efa nofidinao zay androany anatanteraka zao fibebahana farany zao ary mbola hanao zany zay Jesosy mandra-pahatapitra ity totaony ity endrasana ny didi-pitsarana avy aminao indray raha tonga ny taona 420 raha sitraponao zany misaotra Jesosy rainay eo zay ny an-danitra ho amasinina neny anaranao ho tonga neny fanjakanao atao aneny sitraponao ety atany ho tahaka neny an-danitra meo anay neo ny anina sahaza ho anay ary mamelany elokay tahaka namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Aruvea o Tompo atolotro isa ny tenako wanompo sy ankalazana ume uaini eri sini faretapu aruvici uveri izayanjara utanteraka tokoany zany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen. Petraka vetivetika kely fotsiny lotsika riavana misy filazany tia ho azy antsika mbola te anohy rapitso dia ny promotion amin'ny tarenan Jehova dia manao vavaka tendrombohitra fifonana zay miaingatsy amin'ny la rotonde Besarety manomboka amin'ny 6 ora maraina tsy disony ny Fiangonana dia mba ometsika nytonia zany fitenenana sady ho famaranana tanteraka. Sotra tompoko maranana fotoana mangataka antsika rehetra aloha mba hipetraka daholy dia mba hisiny ny fandaminana dia ndekonina no andamana antsika amin'ny fivoahana satria raha vao miara mitsangana daholy tsika dia sarotra be ny fivoahana raha ndriana telo atao amin'ny Taninanandrano ano miaraka mandeha mivoaka amin'ny anaran'ny dada pasteur Randrena Tsoandro ny bramaritra ny braon'ny Fiangonana ny foibea ny braon'ny dekona ny sampana rehetra atao fitandremana dia makasitraka antsika rehetra
namalina ny antso izay netsona androany a ho an'ny vavaka fifadian-kanina makasitraka antsika rehetra ary misaotra an' jesosy tsika rehetra vita soma tsara ny androany a fa ny fibebahana tsy vita araka ny nambara teo a fa andefontsika anoy amin'izany fibebahana izany ka izay ny angatahana hoe ao anatin'ny fivoarana dia samy anaraka fandaminana mba tsy voamivoaka eo sady tsika dia hitombo sady indray a le zavatra hibebahantsika misaotra ny koa nyreto ray aman-dreny reto tsika izay nitondra tsika tao anatin'ny fibebahana androany makasitraka be tabe ray aman-dreny a tao anatin'izany a fotoana androany zany mitondra lalana ho any anatin'ny fibebahana tanteraka niaraka tetosika niaraka ny bebaka mitarika tamin'izany ianareo a jesosy amaly fity mandrakarivo la jesosy nametraka ny teny teo ambavanareo tsirairay avy a izy mbola ombanareo amin'ny asa fanompona izay asa tsy mora fa mandehana mandrakariva fa jesosy ny mbola omba hitantana ary amangy atsika tsirairay avy a ny amin'izay lalana mbola ho ale atsika dia makasitraka tompoko makasitraka atsika rehetra misaotra ny eo anivon'ny mpiantsa fiderana miaraka mipitendry ihany koa izay miara-miasa mandrakariva ny eto anivon'ny Taninanandrano FPVM amin'ny fanatanterahana ny asa rehetra misaotra anareo ary izy ireo ihany a mbola hiaraka amintsika ao anatin'ny farany taona amin'ny raha afaka pitso amin'ny alahady hoe raha afaka pitso amin'ny 31 a makasitraka be tabe a jesosy eny amindra fo amintsika rehetra amin'izao farany taona izao misaotra ny eo amin'ny lafin'ny teknisiana dia eo amin'ny koa ny eo amin'ny serasera eto anivo ny fitandremana Taninanandrano a ny ekipany radio rehetrarehetra misaotra anareo ao anatin'izany a tarity ny lantso randrenatoandro a sy tsoa reo moa zany ny eo anivon'ny serasera eto anivon'ny fitandremana miaraka amin'ny arilala makasitraka tompoko ary ny ao anivon'ny radio fiotaza-tso ny ekipa rehetrarehetra hita eto daholo a makasitraka atsika rehetra tsy ho adino atsika rehetra efa teoteo ny fisaorana fa mindry somanatena samy ovangin'Andriamanitra tsirairay avytsika dia samy andray a ny valiny hoe inona no mbola tianao a hibebahako Andriamanitra misaotra tompoko ny voninahitra ane dia ho an'Andriamanitra irery dia mba samy anaraka ny fandaminantsika ho apetraky ny président dekona ny fandaminana vetivety zany mipetraky tsika dia rehefa mivoaka raha dia aloha ny anerina mandeha aloha dia mba mandeha tsikelikely ny angaviana zany a mba mipetraka aloha ny ato amin'ny premier étage fa aleo aloha hivoaka ny eny amin'ny rez-de-chaussée ny premier étage a fa ny 4e mipetraka azafady 4e mipetraka aloha tsika ato amin'ny 4e tompo aleo aloha ireto ray aman-dreny eto mantsy andeha hivoaka izy rehefa aveo a dia lasa tsy afaka mivoaka raha vao mandeha afaka ny premier étage a dia miditra midina ny 2e dia aveo a mandeha tsy moramora tsika ato amin'ny 4e ny côté ato am'ry mivoaka dia ny côté ato mba atiano mivoaka dia amin'izay tsy mifanisika tsika zay a Amen.
No.